Midinamana te anai.
Amen, amen. Sote Jesus mfanikiana, sote tumfanikiana. Hallelujah. Hi, welcome to the new worship video. If you enjoyed, press like and subscribe. May God bless you all.
Aleluia, miarabantsika amin'ny anarany Jesosy Kristy toa velona avy Nazareta. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo, hatratrara antsika ty androndrony ty. Aleluia, hivavaka antsika. Izay ny tsara indrindrany an-danitra misaotra mankalaza, misaotra miteranao zay. Manandratra avy ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Ianao le tsy miova ao masonao mandrakizay. Ianao le ankalazaina, ianao le deraina, ianao le moemboninahitra. Ny anaranao no asandratra raha eo. Ny anaranao no deraina raha eo. Ny anaranao le tsy miova. Ny anaranao le mahagaga. Ny anaranao le tompony tompo. Manandratra anao a Jesosy. Manandratra anao amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka ny anaranao rery ihany hisandratra eto Jesosy. Aoka ny anaranao rery ihany hisandratra eto Dada Malalo. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Ianao le mpanjaka an'izao rehetra izao. Ianao le tompony izao rehetra izao. Ianao le tsy miova ao masonao mandrakizay. Mankalazanao miteranao a Dada. Iza moa no tahaka anao, ianao le Andriamanitra mahery, Andriamanitra ny Israely, Andriamanitra moemboninahitra. Ianao ny andolia ny loharika rehetra any an-danitra ety an-tany ka hatrany ambanin'ny tany. Aoka ny anaranao rery ihany no hisandratra eto Jesosy eo. Aoka ny anaranao rery ihany no hisandratra eto raha eo. Haleluia. Amen, amen. Hiditra amin'ny fibebahana antsika, ny fona antsika, ka famelan-keloka ka famindrapo amin'ny Tompo amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapony tamin'ity androandroany ity. Ianao malala ny hevitra nampisaraka anao amin'Andriamanitra. Inona ny hevitra nampisaraka anao taminy Aleluia, dia ifona antsika. Jesosy malalo mifona mibebaka eto anaty-trehanao a Jesosy. Ny amin'ny fahotako rehetra, ny amin'ny tsy famindriako rehetra Jesosy. Nanota aminao a Jesosy tsy araka ny sitraponao, ny amin'ny fiteny, ny amin'ny fijery, ny amin'ny fihetsika indraindray, ny amin'ny fitondratenanay indraindray Jesosy. Miovaova izay Tompo, ny amin'ny toeponay Jesosy. Mora tezitra, mora tafitohina, mora malahelo Jesosy. Mifona eto anaty-trehanao ao. Mifona Jesosy raha nandoto ny tempolinao a Jesosy tamin'io fisainako io. Nisaintsaina zavatra hafa, nisaintsaina tsara ny tenako, ka tsy nisaintsaina anao. Mifona Jesosy eo, tsy nandinika ny teninao, tsy teo amin'ny fanatrehanao. Mifona Jesosy, mamindrafo amiko, mamelany heriko. Diova afa-keloka, diova afa-pahotana, diova afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy. Mamindrafo amiko Dada, mamindrafo amiko Jesosy. Mamelany heriko Jesosy.
mpamindra fo be fianitra ianao, mpamindra fo be fianitra ianao. Aoka Jesosy ny famindram-ponao ao aminay tsirairay avy, mba azonay famelan-keloka avy aminao Jesosy. Tsy tsapanay koa Jesosy, satria maro tokoa Jesosy ny hampangany fahavalo anay, ny amin'ny fankapanay manoloana anay, ny amin'ny fankapanay mety alavo anay. Ifonana i Jesosy taona antrianao, ifona Jesosy, mifona koa tsy fahazarana natona anay ianao. Aoka tsy fomba dada malalo, aoka zao fotoana zao Jesosy, tsy hoe zahay no mahavita na izay no tsara na izay no tena marina, fa mbola ny famindram-ponao no mbola atsapanay miaraka eto, mbola ahafahanay Jesosy miaraka eto, dia mbola ny famindram-ponao tompo malalo. Ka dia saorana ianao lehibe indrindra Jesosy, izany fitiavanao anay izany, izany famindram-paharotsakanao aminay izany. Tompoko mamelany helokay, mifona raha nampalahelo ny fanahinao masina tamin'ny fihetsika dado, tamin'ny fieritreretanay Jesosy. Mifona Jesosy malalo, Diova afakeloka vapahotanao Jesosy, Diova afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra aho, satria olombelona no fisara Jesosy. Ko mangataka Jesosy ao famindram-po, famelan-keloka tanteraka avy aminao Dado. Haleluia. Sotra Jesosy. Ankehitriny dia mangataka ny ranao anadio anay, satria ny ranao rery ihany no manasa anay, ny ranao rery ihany no afaka manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Diovy amin'ny ranao a Jesosy, ny ranao manadio manasa, ny ranao Jesosy manasa manadio. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, mikorina manadio ny ranao Jesosy, manadio ny tenako manontolo ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry, lay rano zanak'ondry maty misongana, ranao Jesosy manadio manasa, ranao Jesosy manadio manasa, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio manasa, rano Jesosy manadio manasa. Sasao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy manadio. Ranao Jesosy manadio ny fisainako, ranao Jesosy manadio ny masoko, ranao manadio ny lelako, ranao manadio ny tarehiko, ranao manadio ny sofiko, ranao manadio ny tanako, ranao manadio ny tongotro. Sao amin'ny ranao Jesosy, sao amin'ny ranao Jesosy. Haleluia. Sao amin'ny ranao Jesosy. Haleluia. Sotra Jesosy. Ngataka ny fanahy masina antsika, fanahy masina mino antsika, fanahy masina hitarika an'izao fotoana izao, fanahy masina midina manatrehanay, fanahy masina midina manatrehanay, midina mino anay fanahy masina. Feno ianao izay fanahy masina, feno ianao izay fanahy masina,
aoka ianao ameno anay fanahy masina. Venoy manomboka any amin'ny lokatra any amin'ny faladiko fanahy masina. Aoka ianao ameno hoe fanahy masina. Aoka ianao ameno hoe fanahy masina. Venoy ianao zao fotoana zao fanahy masina. Venoy ny fanatrianao fanahy masina. Fanahy masina avy. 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 Dina fanahy masina ameno. Dina fanahy masina ameno. Fanahy masina venoya. Fanahy masina venoya. Fanahy masina venoya. Mameno fanahy masina va tsy nomena fanahy osa fa fanahy mahery. Fanahy mahery. Fanahy mahery. Fanahy mahery no mameno fanahy masina. Hallelujah. Hallelujah. Sotra fanahy masina. Sotra fanahy masina. Eto ianao. Eto ianao miaraka amina eto. Eto ianao hitarika na eto. Eto ianao ameno na eto. Ameno ny hafanana. Ameno ny hery. Ameno ny ositra. Sotra fanahy masina. Sotra fanahy masina. Hallelujah. Ny ranao Jesosy avafy amin'izao toeran'izao. Ny ranao Jesosy avafy amin'ny atmosfera amin'izao tran'izao. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Ny amin'ny varavara, ny amin'ny varavarakely, ny amin'ny rindrina. Rano Jesosy amin'ny akanjo, amin'ny fitaovana rehetra amin'izao tran'izao. Ny sakafo rehetra miditra amin'izao tran'izao. Ny rano sotroina amin'izao tran'izao. Rano Jesosy amin'ny toilette, amin'ny lakozia, amin'ny chambre. Rano Jesosy amin'ny seza, amin'ny latabatra. Rano Jesosy amin'ny vilia, amin'ny vilany, amin'ny kiraro, amin'ny akanjo. Rano Jesosy afafy amin'ny télévision, amin'ny bafle, amin'ny téléphone. Rano Jesosy amin'ny internet, amin'ny courant. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano re mahery Jesosy, rano re mahery Jesosy. Hallelujah. Mikorina amin'izao toeran'izao. Amin'ny plafond, amin'ny parterre, ka ny devoly miafikafona rehetra dia efa ny rano manontolo, ny rano mandrava, ny rano Jesosy. Hallelujah. Hallelujah. Misotra fanahy masina. Misotra fanahy masina. Misotra fanahy masina. Hallelujah. Amen, amen, amen. Trano fiterana antsika. Trano fiterana. Adonai, Adonai, we worship you, Adonai. Hallelujah. Sotraya. Sotra fanahy masina. Hallelujah. Hallelujah. Lehibe masina ny anaranao, izamo Jesosy no hitovy aminao. Feno hery fahefana masina ianao. Izamo Jesosy tsisy tahaka anao. ny oarina aminao. Tsisy azo oharina aminao daholo. Haleluya. Voninahitra ho anao, ka ny anaranao nasandratra zao tontolo izao. Mankalaza anao, ny larika rehetra nivalika, iary aiky anao ilay. Masina, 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 be voninahitra. Hallelujah.
naita wanauta so Vuni naita wana Kare nara no masada Saltun tulizao Magalazana Nilari chiare e Sanvalicchia Iaria chi fai a Nauila Masina, Masina, Masina Befuni naija Masina, bevuni naija. Masina, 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 bevuni naija. Aleluia, solta fala em máximo. Solta de seu falhetero. Solta fala em máximo. Solta fala em máximo. Tariwam fiderana nós e fanemas. Tariwam fiderana nós e fanemas. Tariwam fanatia nós e fanemas. Dinanat kanayet fanemas. Maratia fanemas. Maratia fanemas. Hallelujah. Masna dem davutides. Bababo yani kambutis. Yani kambutis. Arabababababos. Demanta mayer, demante zorete so. Ademanta magaka. My sava magaka staka tensera. Hallelujah. Mama. Jesus. Araba shakara baba. Suyo devalikeno. Hallelujah. Mararos sakara bagari gari gota bagari. La. Lava scarabos, kirabakari gari gurgush. Nikarabos, sekarabos, sekarabagiribos, sikarabakaragos, karabavos. Hallelujah. Masna raya demat. Masna. Marakarabos, shekarabavos. Yala. Yeshua
Masia. Yeshua Masia. Hallelujah.
Halleluja. Mbola an-trano anatin'ny fidirana antsika. Amen. Halleluja. Jesus. Olombelona mety mandao fa Jesosy tsy mba mandao. Vantantsika any an-danitra Jesosy, izy no lalana sy fahamarinana ahafahantsika miditra amin'ny fanjakany lanitra.
Amen. Jesus. Hallelujah. Je vous invite à bénir ce chant. C'est simple. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié.
Jésus, nous t'élèvons plus haut. Alléluia, nous t'élèvons plus haut ton nom, Jésus. Je t'élève plus haut ton nom, Yahweh. Je t'élève ton nom plus haut, Seigneur. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Majesté. Yes. À lui la majesté. À Jésus soit louange, honneur et suprême autorité. Amen. Sur les cieux, Alléluia, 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 alléluia.
Jésus nous t'aime. Jésus, je t'élève ton nom plus haut, papa. Je t'élève plus haut, papa. Farana Sofia Uzuka. Seigneur, me voici seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Saint-Esprit, le contrôle.
situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, à tes pieds, je dépose, Alléluia. Alléluia. Jésus, Alléluia. Allora ni jechi kamtinante mancha. Tu es l'alpha Ora nara kaira tiga. et l'oméga. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es l'alpha Et Omega. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous te rendons Toute la gloire. Nous t'adorons. Seigneur, tu es digne de louange. Nous te Alléluia. le premier, le dernier, Tu es là Alpha et Omega. Nous t'adorons.
Ada bolsa, ada bagaya, Seigneur, tu es Dieu de la terre, tout-puissant, nous te rendons toute la gloire, nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Roi des cieux, la gloire, nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange, nous te rendons toute la gloire. Toute la gloire, nous t'adorons, Seigneur. Tu es élevé en majesté, en dignité, en autorité, nous te rendons toute la gloire. Toute la gloire, nous t'adorons, Seigneur. Le Seigneur des Seigneurs, toute la Sofina, tu es digne de louange, papa. Tu es digne d'adorer, Seigneur Jésus. Tu es digne, papa. Katika mfano masina tikaitinito. Katika mfano masina. Tunda tika mtena. Rehefa eto izy. Rehefa miantso azy tsy dia manatrika izy. Amen. Ila mikonsentre tsara atsika satria eto fanahy masina. Ary eto ihany koa ny anjelan'ny Tompo mijery atsika, mijery izay rehetra ataontsika. Amen. Kataka ny fanahy masina atsika hitina eto mitondra atsika amin'ny teniny.
Amen. Tutikane fanahy masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. L'âme te bénit. Mon âme te bénit. L'âme te bénit. Je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. L'âme te bénit. Mon âme te bénit. L'âme te bénit. Mon âme te bénit. L'âme te bénit. Je sais que tu es là. Alléluia. Alléluia. Tafana masina. Sotakumanat ananotena natena. Harakasita Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit, papa. Mon âme te bénit, Seigneur, mon sauveur, alléluia. Te bénis, car je sais que tu es là. Mon âme te bénit, Seigneur Jésus, mon âme te bénit. ressuscité. Que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer.
Vavaka tika ho an'ny tenin'Andriamanitra ho antsika eto. Amen. Viens, Esprit de Dieu. Fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh, pluie abondante, pour la flot de notre vie. Comme le chandelier dans les lieux saints. Saint-Esprit, éclaire mon âme, révèle mon être entier par ta puissance. Esprit de Fanay masino idina manatiana ianao fanay masino anazava amin'indray ny teninao fanay masino ambarao anay ny sitraponao ambarao anay izay tianao fanay masino mila anao izay tato mila anao izay fanay masino mba tsy andehananay amin'ny fombafomba na amin'ny fahazarana amin'ny asanao fa tena katoanao fanay masino fanay masino fanay masino sokafony maso fananay sokafony sofonay anjely tenao lay tena avy any ambony lay tena avy ambony lay tena avy any ambony idina melona anay idina ho sakafony amin'ny androany ity ho amitenena fanay masino ary mangataka ihany koa izay mangataka ihany koa izay fanay masino meo anay lay fanaynao mahery lay fanay mahalala lay fanay fahazavan-tsaina lay fanay ny fahendrena ameno anay alalana ny sitraponao raha io. Alleluia. Alleluia. Ray ny tsara indrindra any an-danitra misaotranao tompony atanterahany fotoana ny amivavaka sy fiterana entinay teo amin'izao fotoana izao izay Jesosy marano andreny teninao dia mbola mangataka ny fanahinao masina miaraka aminay.
Ajeritreritreavinao dia efa foany Jesosy. Ny filesy rehetra rehefa Satana dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny filesy ny fanelingeleny rehetra dia efa didiko amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kely, tsy manam-pahefana eto. Fa aoka ny fanainao masina Jesosy. Aoka ny fanainao tonga afo Jesosy hitany eto. Aoka ny afonao, ny afonao, ny afonao. Ny afonao, ny afonao, ny afonao, ny afonao andidina an'izao toerana izao. Efa foanako ny asan'ny Satana rehetra, foanako ny asan'ny devoly rehetra. Tsy hanan-kely, tsy hanam-pahefana amin'izao toerana izao. Saotra fanahy masonao, saotra Jesosy. Alléluia. Amen, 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 amen. Tsika moa zany ao anatin'ny fibebahana, ao anatin'ny vavaka fibebahana. Alléluia. Dia ny fibebahana ao antsika androany zany dia momba ny amin'ny Sofina. Ny Sofina zany ilay bebahantsika. Alléluia. Amin'ny sofintsika satria amin'ny sofintsika io dia mandray zavatra be dia be tsika amin'ny sofintsika io. Raisitsika ny ten'Andriamanitra ato amin'ny Jakoba toko voalohany 2:20 ka hatramin'ny 7:20. Io zany raisitsika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Vakiko ny teny fa aoka ho mpakatoy ny teny ianareo fa aza mpiaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. 7:20 fa raha misy mpiaino ny teny nefa tsy mpankatoy dia toy ny olona mizantareny eo amin'ny fitaratra izy. Amen. Tenin'Andriamanitra efa fantatsika tsara ny amin'ny tenin'ny Jakoba eto izay milaza hoe fa aoka ho mpakatoy ny teny ianareo fa aza mpiaino fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo. Ny tiany tompo ambara eo zany dia le fihaino antsika zany. Manahoana antsika rehefa mihaino ny tenin'Andriamanitra satria ny sofintsika no mihaino no mandray. Alléluia. Raha misy olona zao tsy maheno marenina dia tsy haheno inona izy tenin'Andriamanitra. Na haheno zavatra teny fa tsy zavatra henony zany. Fa zista hoe dia ohatra hoe reny ndraiky koa zay lazay koa zay olona mibaiko azy reny, le baiko mona reny dia efa reny no ahaizany azy. Ohatra ka izy tsy mandre, ohatra izy ka tsy marenina, dia zay zany no tahaka ny tenin'Andriamanitra eto ihany koa hoe aoka ho izy nefa ho izy aoka ho mpakatoy ny teny ianareo fa tsy ho mpiaino fotsiny ihany. Be dia be zany miaino fotsiny ihany, miaino ny tenin'Andriamanitra, miaino zay rehetra lazainao. Alléluia. Mila zany tsika ho
ho mpakatoa ny teny fa tsy miaino fotsiny ihany. Maro ny miaino, maro no mandre an'io teny filazantsara io fa tsy manatanteraka, fa tsy mankatoa. Izay nahatonga Jesosy ny teny hoe, izay nahatonga Jesosy ny teny hoe ny sofina efa lalin-dalovana. Misy ten'Andriamanitra manambara an'izay. Izany hoe sofina efa lalin-dalovana sasany tsy mandray intsony ny teny izay tonga eo aminy. Tonga ny fananarana ohatra atao azy dia anarana izy dia miaino izy rehefa nanaranao fa tsy tanterahany rehefa avy eo. Ny hoe mihaino zany dia ianao manatanteraka. Ianao mihaino ten'Andriamanitra zany dia tonga dia eo ny hoe ianao manao pratika izay ny ilain'i Jesosy. Miaino ny ten'Andriamanitra ohatra resikoatra zany hoe misy olona mitory ny fahamarinana, ny fahamasinana, mitory ohatra zao hoe resikoeto hoe aza mijangajanga na koa milaza hoe miteny koa zao ohatra hoe mitandrema anao amin'ny fomba fiteninao. Raha ohatra ka manambara an'izay zany mitory ireo olona dia ahoana zany fandraisanao an'izay? Ny hoe marenina eto na izay ny Jesosy marenina zany tsy voatery le marenina fizika ihany, fa ihany koa ny marenina ara-panahy tsy mandre haino teniny eo. Zany tentoko ambara amintsika eto zany tsika tsy mba hiaino fotsiny ihany fa akatoa. Tsy hiaino tonga fotsiny tsika hiaino dia vita iny dia mandeha tsika dia adinontsika jery zany hoe sahala mijery ny tarehiny eo amin'ny fitaratra ao izy. Izany hoe mijery ny tarehinao anao, mijery ny bikanao anao, jerenao tsara hoe mety ve sa tsy mety. Dia ny tenin'Andriamanitra ihany koa zany rehefa tonga dia tokony hoe andinianao tena raisinao dia dininao ny tenanao, manandrify anahy aiza ho aiza, manandrify aiza amin'izay tenin'Andriamanitra izay anovako ny famindrako. Izay voalazainy hoe mpihaino ianao, mihaino tenin'Andriamanitra sady mankatoa. Ny tenin'Andriamanitra zany dia atao hiainana. Ny tenin'Andriamanitra dia atao akatoavina. Zay vao lazain'i Jesosy ianao mpiaino mpakatoa. Izay vao hoe mandre anao. Zay vao lazaina zany ianao hoe nandray ny teny ianao, zay vao tenenao hoe mandre ny sofinao ka nampiatra an'ilay teny. Fa le miaino fotsiny ihany, miaino ianao fa tsy manatanteraka,
dia mbola tsy mandray ianao amin'izay fotoana izay, mbola lalovana ny sofinao amin'izay fotoana izay. Marinina ara-panahy. Izay ilay hoe hitondrana antsika amin'ny tenin'Andriamanitra eo, mahatonga ny tompo zany miteny amin'ny tenin'Andriamanitra hoe mila katoavina, mila katoavina, satria lasa mpiaino ianao fa tsy mankatoa dia sahala mitovy amin'ny marinina ihany, mitovy amin'ny tsy mandray ihany. Inona daholo zany sakasakana mahatonga ny olona tsy mandray ny tenin'Andriamanitra eo. Misy tonga any am-piangonana ihany izy, mihaino ny tenin'Andriamanitra izy, dia eo izy sur place eo, dia mihira izy, dia manaraka izay taony rehetra izy, kanefa vao mivoaka ny varavaran'ny fiangonana izy dia izay ataony ihany ny ataony. Dia amin'izay fotoana izay ilay tenin'Andriamanitra no zaraina zany tsy ny raharainy. Zava-dehibe zany ianao manana sofina mandray zany dia mandray ka mampiatra. Sofintsika io zany dia atao andray ny tenin'Andriamanitra, andray ny tenin'Andriamanitra. Ny sakasakana zany mahatonga antsika tsy mandray n'ilay teny, tsy mandray ny tenin'Andriamanitra io. Tsika mihaino teny, mihaino ohatra hoe fampianarana hafa, fampianarana tsy mitory ny fanjakan'ny lanitra, tsy mitory ny fiavian'i Jesosy, fa fampianarana mandavo-lambo anao, fampianarana tsy miteny ny fahotanao, dia manaraka an'iny ianao satria tianao, satria izy ianao ohatra resaka ohatra hoe ty fiangonana ty fampianarana ty tena tsy mety amiko, mavesatra amiko sasasasisa, tsy hoe mavesatra aminao, fa le sofinao mihitsy mbola lalondalovana zany, ny sofinao mihitsy mbola tsy mandre. Mandeha amin'izay ianao manaraka fampianarana ty izy, dia le mandeha ianao zany ara-nofo amin'izay fotoana izay satria tsy mitory fanjakan'ny lanitra ohatra le fampianarana, dia maloto n'iny amin'izay fotoana izay le sofina. Le sofinao manomboka mihamaloto dia miajamba ianao. Halleluja. Jésus. Rano Jesosy mandrafitra an'izao video zao. Rano Jesosy mandrafitra an'izao video zao. Rano Jesosy mandrafitra an'izao video zao. Rano Jesosy amin'izao trano zao. Rano Jesosy avavoko. Rano Jesosy avavoko. Rano Jesosy avavoko. Toroko amin'ny rano Jesosy. Toroko amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro anao. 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 Rano Jesosy iabo amin'izao toerana zao. Iongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Any andavaka ny anjara toerana misy anareo. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Halleluja. Mino fa tsika le hoe sofina, io sofintsika io mila zany mandray ny tenin'Andriamanitra, dia ilay tenin'Andriamanitra avoavonjy ny fanahintsika. Ilay tenin'Andriamanitra avoavonjy ny fanahintsika. Dia amin'iny fotoana iny ilay olona rehefa mandray ilay teny, izay nahatonga ilay fanoharana ny men'i Jesosy mandray ilay teny izy Matthieu 7:40. Dia sasany falifaly, ny sasany
nalaky falifaly fotsiny mandray le tenin'Andriamanitra dia teny amin'ny marivorivo ihany le tenin'Andriamanitra tonga le fahoriana tonga le olana dia manomboka misaraka amin'Andriamanitra izy manomboka miala amin'ny fandraisana amin'Andriamanitra fa Jesosy io zany dia fiainanao isan'andro miaraka amin'ny Jesosy io dia fiainanao isan'andro ary ampiarinao zay hoe mahafiainana azy mahafiainana an Jesosy zany dia hoe le teny iainanao le teny ampiarinao dia le zay nandray ny teny le fahatelo dia namoa zato hoe ny tao anatiny foana satria nahoana ny raisany le teny ka nampiarina esika ohatra zao tantaran'ny Saoly ohatra nandeha ny teny ny rana izy andeha hamono ny amalekita rehetra fa ny teny sasany raisiny ny teny sasany navelany tsy amin'ny Jesosy zany tsy mety zay zavatra zay amin'ny Jesosy dia mila mandray zato isan-jato ianao mila manantanteraka zato isan-jato ianao amen mila manantanteraka zato isan-jato ianao le tenin'Andriamanitra dia rehefa Saoly nandray le teny dia ny sasany raisiny ny sasany navela dia ahoana tezitra Andriamanitra ny ala taminy Andriamanitra zany Andriamanitra tsy hoe Andriamanitra tapany ihany amin'io teny io hoe ny sasany akatoaviko ny sasany tsy akatoaviko fa izy rehetra zany lain Jesosy akatoavitsika dia mandoto an'io sofintsika io zany mahatonga antsika tsy mandray ny teny indraindray le fampianarana rahantsika araka nolazaiko teo hoe mandray le fampianarana ianao dia mamoky ny nofinao le fampianarana mahavoky ny nofinao le fampianarana fa ny fanahinao miafaty dia andra maheno teny amin'izay ianao fampianarana tsisy lema dia manelingelina le sofinao le izy manelingelina sofinao zany fampianarana zany koa tsy mety zany fampianarana zany mafy loatra zany fampianarana zany dia eo ianao manohitra any anatinao any le sofinao mihitsy zany tsy mahazaka le teny ka le sofinantsika io zany dia tsy hoe ny zavatra rehetra azontsika enoina satria mandoto ny sofintsika ka mahatonga antsika tsy mandray an'le teny tsy mampiatra ny teny amen tonga any am-piangonana ohatra ianao tonga ny tenin'Andriamanitra dia eo ianao dia miaino ianao dia inonao le tenin'Andriamanitra nefa ianao miainao tsisy miditra ao anatinao le teny tsarovy amin'izay fotoana izay fa le sofinao efa lalondalovana tsy maheno fa ny olona anankiray zany mandeha miaino n'le teny dia tena hoe mamelona azy ny teny zany tena marina zany tenin'Andriamanitra zany manomboka zao anao tingana manomboka zao apiatra manomboka zao andeha araka ny sitrapolo izay le sofina mandray amen izay le sofina mandray mapiatra re olona mandray an'le teny dia mandray fanapahan-kevitra amin'iny mandaitra ao anatinao zany le teny amin'iny ny sokatra tsara ny sofinao nandre ka nampiatra ohatra fotsiny zao misy zao ray aman-dreny sy ny zanaka raha maditra atsika tonga ny ray aman-drenitsika mikapoka atsika anarina anao miteny anao le ray aman-dreninao dia ndao fa tsy anao tsony tsy anao tsony izy anao mamanao na papanao ohatra teny zao tsy anao tsony mety hoe mikapoka le ray aman-dreny dia tsy manao tsony aman-dreny dia tsy manao tsony le zanaka kanefa rehefa avy eo raha ohatra ka hidro hoe nikapohana amin'le zavatra nataony tsy nety
ka tsy nataony intsony ny zavatra iny dia amin'ny fotoana izy nandray an'ilay teny, nandray ilay fampianaran'ny ray aman-dreniny. Fa raha ohatra ilay ray aman-dreniny mikapoka amin'ny teny, manao zaratratra satria manao zavatra tsy mety ilay zaza, ka tsy mety miova izy, jerena izy mbola ampiveriny ray aman-deha rapitso, averiny ray aman-deha afaka apitso, dikan'izay izy tsy nandray ilay teny mihitsy nikapohana azy, sy nandray ilay teny nampianarina azy. Halleluia. Tahaka izay koa tsika fiainantsika ma-kristiana io zany. Raha tsika zany miaino fotsiny ihany fa tsy mankato, miaino amin'ny sofintsika io fotsiny, efa fantatro an'izany ten'Andriamanitra zany, efa lalako an'izany ten'Andriamanitra zany, efa zao an'izany ten'Andriamanitra zany. Dia amin'izay fotoana izay ianao manamarina ny tenanao. Amen. Fa le teny, le sofina zany, io sofintsika io zany dia atao andre dia mampiatra atsika. Dia ao anatin'izay zany dia mila tandremantsika io sofintsika io. Raha ohatra tsika variana miaino hiran'izao tontolo izao na tenin'izao tontolo izao, raha tenin'izao tontolo izao mameno ny sofintsika, hiran'izao tontolo izao mameno ny sofintsika, dia ireny zany sakana amin'ny sofintsika io tsy andrenesantsika, tsy andraisantsika an'ilay tenin'Andriamanitra. Ireny sahalan'ny sakasakana ataon'ny Satana, tsy azotsika andray an'ilay teny ka hakato. Ireny anie sakasakana, ohatra hoe mihaino anao fosafosa, mihaino anao resadresaka, mihaino anao fanaratsiana, tsarova fa ny sofinao amin'izay fotoana izay maloto. Amen. Mihaino anao dia maloto ilay sofinao amin'ilay teny heninao isan-karazany, amin'ny hira heninao isan-karazany. Miamaloto, miamihidy ilay sofinao, mihidy, bosen'ireo teny ireo. Dia ireny no alefan'ny Satana, dia amin'izay mavesatra aminao mandray ilay tenin'Andriamanitra rehefa avy eo. Halleluia. Ako izy Jakoba mpakatò ny teny ianareo, fa tsy ho mpiaino fotsiny ihany. Halleluia. Reny zany piège-ny Satana reny, zany nandoto ny sofintsika. Ka io tenantsika rehetrarehetra io fa nilazaiko zany, tenantsika io dia tempolon'i Jesosy. Ka zany tempolon'i Jesosy zany dia mila hajainao ny tenanao, mila rovanao ny tenanao. Tsy ny teny rehetra no mahasoa, tsy ny teny rehetra henonao dia azonao henona daholo, tsy ny olona miresaka rehetra zao dia henonao daholo, satria ny tsy fantatsika maloto ilay sofintsika, miamaloto ilay sofintsika amin'ny fotoana iny. Amen. Dia sarotra aminao amin'izay zany handray an'ilay teny rehefa avy eo, satria mavesatra ianao nandray an'iny, satria maloto ilay sofinao amin'ilay teny efa nameno ny sofinao. Sisa mahatonga antsika hoe mila mitandrina foana atsika zany amin'ny toerana alehantsika, amin'ny asa ataontsika. Misy ihany koa amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny Baiboly ao, ny amin'ny tantaran'ny zanakin'ny Eli, zanakin'ny Eli mpaminany, ny roa lahy nanariny Eli izy ireo,
nanariny Eli, nanariny Eli satria maro ny zavatra nataon'zareo tsy araka sitrapon'Andriamanitra. Hoe tsy mety zao zavatra ataonareo zao nefa zanany fa tsy niaino ny teny iny izy ireo, tsy niaino ny tenin'ny Eli izy ireo, fa nataony ihany nataony. Dikan'izay zany izy ireo nandre ihany le teny fa tsy nampiatra. Dia niafaran'izy ireo lahy rehefa tonga niadin'ny Filistina sy ny Israely. Rehefa tonga niadin'ny Filistina sy ny Israely tamin'io fotoana io dia maty ny zanakin'ny Eli roa lahy. Satria nahoana? Nandre ihany le teny izy, nandre ny fampianarana izy, nandre nianatry ny rainy izy, fa tsy nakato. Amen. Samihafa zany le miaino fotsiny ihany sy ny mpakato. Fa ohatra ianao miaino ka makato, izay vao hoe azo lazaina zany ianao hoe misokatra le sofinao zany mandray an'le teny. Amen. Fa ireo zanakin'ny Eli tena hoe nampalahelo, maty anaty. Andriamanitra rehefa mikapoka, Andriamanitra tsy manao zavatra tampoka zany, fa mananatra izy aloha, mananatra izy aloha. Nananatra Eli, nananatra Andro zanandreo. Satria no zavatra tsy nahita izy ireo teo amin'ny tempoly, dia rehefa tsy naino izy ireo maty izy ireo lahy. Ka arovo zany sofinao manomboka zao, tandremo ny sofinao manomboka zao, aza piainona zavatra rehetra zao ty hoenoinao, zay zavatra nita masonao, zavatra heninao dia raisinao daholo amin'izay fotoana izay, dia maloto ny sofintsika. Amen. Halleluja. Fa ireo tantaran'i Davida nandray, Davida nakato izy. Nakato an'ity tenin'Andriamanitra ty. Ilay hoe mihaino zany dia le makato mampiatra, tahaka an'izany Daniela, tahaka an'izany Abrahama, tahaka an'izany Mosesy, tahaka an'izany Josefa. Zay zany tenin'Andriamanitra anjarantsika somary fohy fa hivavaka antsika hiditra amin'ny fibebahana, fifonana kataka ny fanahy masina ameno antsika. Halleluja. Dia ny fifonana antsika zany dia amin'io sofintsika io mba andre marimarina kokoa, andre kakato ny tenin'Andriamanitra. Ngataka antsika ny fanahy masina aloha hitarika antsika eto, dia avao tsika mifona amin'ny sofintsika io manomboka zao tsika andre ny teniny ka akato.
angataka antsika ny fanahy masina hitarika antsika amin'ny fibebahana na diovany amin'io sofintsika eo zany mba ho diovina dio tanteraka hiala ny bouchon rehetra manapitra ny sofintsika eo, hiala ny bouchon rehetra, hiala ny loto rehetra miafokafona ny sofintsika eo mba ho fo madio, mba ho fo madio ary sofina madio andray ny tenina ka ho pakato izaho sy anao. Amen, amen. Ditsika angataka ny fanahy masina ameno aizo anao, angatao ameno anao manomboka any aminao ka hatrany amin'ny faladinao, aza vera raha tsy feno ianao. Amen. Andriamanitra rainy tsara indrindra rendantrao, saotra anao Jesosy any amin'ny teninao, saotra anao Tompo any amin'ny teninao, mampaherina ianao. Saorana ianao lehibe indrindra Jesosy, ny amin'ny teny zay nizarainy eo te Jesosy, misaotra Tompo anampahalalanao anay, nampandrenesanao anay, ary mba andraisanay fanapahan-kevitra ihany koa manoloana an'izany Tompo, mba tsy ho mpihaino fotsiny any zay fa ho pakato ny teninao, ho pakato rehefa miteny ianao Jesosy dia ho raisinay. Halleluja. Ankehitr'izay dia angataka ny fanahinao masina, ny fanahinao masina hidina eto hitondra any amin'ny fibebahana Jesosy, fanahy masina midina manatrehanay, fanahy masina midina mitarihanay, fanahy masina veno izay, fanahy masina tario amin'ny fibebahana izay, fanahy masina tario amin'ny fibebahana izay, fanahy masina tario amin'ny fibebahana izay, tario amin'ny fibebahana izay, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina midina meno anay, fanahy masina feno izay manomboka amin'loanay ka hatrany amin'ny faladinay, feno ianao zay fanahy masina, feno ianao zay fanahy masina, feno ny fanatrehanao, feno ny fanatrehanao, midina fanahy masina, midina fanahy masina, feno iaho fanahy masina, feno iaho fanahy masina, tsy nomenao fanahy osy izay fa fanahy mahery, midina fanahy masina, midina fanahy masina, midina fanahy masina, mameno anay, mameno anay fanahy masina, feno izay fanahy masina, feno izay fanahy masina, feno izay fanahy masina, feno izay fanahy masina, midina meno anay fanahy masina, midina meno anay mama sararararara, fanahy masina midina amin'izao toeran'izao ianao, fanahy masina mameno an'izao toeran'izao ianao, fanahy masina midina, fanahy masina midina meno anay, fanahy masina midina meno anay, fanahy masina midina amin'izao toeran'izao ianao, fanahy masina midina amin'izao toeran'izao ianao, fanahy masina aoka ny afonao anodidina an'izao toeran'izao, aoka ny afonao anodidina an'izao toeran'izao, fanahy masina midina ianao, fanahy masina mameno anay, fanahy masina feno izay, fanahy masina feno izay, feno manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko, midina fanahy masina amin'izao toeran'izao, midina fanahy masina amin'izao toeran'izao, foano izay tsy avy aminao, foano izay tsy avy aminao, ento amin'ny fibebahana izay fanahy masina, ento amin'ny fibebahana izay fanahy masina, mba hifantoka any aminao, hifantoka any aminao, fanahy masina midina, fanahy masina midina, fanahy masina mameno, feno
fenoy fanahy masonao, fenoy ianao fanahy masonao, avy manatre manatre anay fanahy masonao, manatre anay fanahy masonao, atreo ny vavaka ataonay eto, atreo fanahy masonao, milanao izay fanahy masonao, ento izay amin'ny fibebahana, fanahy masonao midina, anadio anay ianao, anasa anay ianao, fanahy masonao midina, ento amin'ny fibebahana izay, amin'ny fibebahana amin'ny fotorotoro iaiky ny elokay, amin'io sofina io fanahy masonao no angatanay fanadiovana avy aminao, satria maloto ny sofinay, maloto ny fandrenesanay, fanahy masonao noho ny amin'ny zavatra rehetra enoinay amin'ny andro andavanandro iainanay, amin'ny ataonay rehetra dia maloto io sofina io fanahy masonao, ka ento izay amin'ny fibebahana mba iaiky ny elokay, iaiky fa zay tokoa dia tsy pakatô fa biainy fotsiny ihany fanahy masonao, ento izay amin'ny fibebahana, ento izay iaiky ny elokay, iaiky ny fahadisoanay, misaotra fanahy masonao. Alleluia, amen, amen. Mahita esprit fanahina crocodile za manafika anahy io ndoka devolitsika rehefa avy eo aibebaka atsika amin'ny sofintsika io amin'izay rehetra ny renesinao amin'ny sofinao io, amin'izay rehetra noenoinao amin'ny sofinao io dia ifonatsika amin'ny Jesosy. Amen. Teneno tsirairahina daholo ny zavatra nenoinao, teny fosafosa, teny laingalainga, teny avy any amin'ny namanao ohatra, ny fosa olona na ratsy olona, reny dia mandoto ny sofintsika, tsy andrenesantsika ny feon'ny Tompo, tsy andrenesantsika ny feon'i Jesosy. Ny feon'i Jesosy dia amin'io teniny io, ny feon'i Jesosy indraindray dia miteny amintsika, tsy hentsika satria ny sofintsika maloto. Halleluja. Ka andra tonga reteny dia manohitra atsika, andra tonga reteny dia menomenona atsika, rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra mavesabesatra manohitra atsika, dia ina mahatonga an'io, le sofintsika maloto, halleluja. Any ka tsy mandraika mankatoa, ifonatsika amin'ny Jesosy zay zavatra zay, ifonatsika dia renosentsika, lavitsika manomboka zao, halleluja. Jesosy malalo, mifona aminao manokana Jesosy malalo, ny teny rehetra Jesosy noenoi no sofiko eo Tompo, teny fanaratsiana, teny fankalana, teny tsy fitiavana, teny fosafosa, teny mavesatra, tafiditra amin'io sofiko io Jesosy, ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao Jesosy malalo, ifonako eto anatrehanao satria maloto ny sofiko Jesosy, maloto ny sofiko Jesosy ny amin'ny teny rehetra izay nyrenesiko Tompo, ka mangataka ny famindraponao Jesosy, mangataka famelan-keloka avy aminao Jesosy, anadiovanao ny sofiko Tompo malalo. Ao ihany koa Jesosy, ny hiran'izao tontolo izao enay eny an-dalana, any am-piasana, Jesosy maloto ny sofinay, diovo ny sofinay Dado, diovo ny sofinay Jesosy, mifona amin'io sofiko eo Jesosy, maloto, mandre zava-pona, mihaino zavatra n'izao tontolo izao, mifona Jesosy, mifona Tompo, satria ny sofinay dia atao adio manoloana anao Jesosy malalo, ka ifonany eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao, diovo ny sofiko Jesosy, diovo ny sofiko Jesosy, esao Jesosy ny bouchon manampina an'io sofina io, ka tsy andre ny teninao, ka tsy mandray ny teninao, maloto ny sofinay Jesosy, mamindrafo Jesosy,
ifona antsika, mbola mifona ihany tsika amin'ny sofintsika. Halleluja. Ny amin'ny fampianarana tsy izy renesintsika reny de bouchon, zany hoe manampina le sofintsika. Mandre tenitsika de mipetraka ao le izy de manampina le sofina, de tsy mahenontsika teny, tsy mahenontsika tenin'ny tompo, tsy mahenontsika révélation, tsy maheno ihany tsika zany fa tsy tena henontsika mazava tsara. Halleluja. Izany mandoto ny sofintsika. Halleluja. Hantsika kay mandray décision tsy izy, mandray fanapahan-kevitra tsy izy, ka andotsika ifona amin'ny Jesosy. Jesosy malalo, mifona aminao a Jesosy, mifona aminao manokana Jesosy amin'ny sofiko io Jesosy malalo. Ny fampianarana tsy izy rehetra ny renesiko, ny fampianarana tsy avy aminao rehetra no renesiko, de mibahako eto anatrianao, ifonako eto anatrianao Jesosy, mifona mamindrafo, mifona mamela heloka Jesosy. Diova afa-keloka, diova afa-pahotana Jesosy, mamindrafo amiko Jesosy. Diovy a Jesosy, esorony bouchon amin'io sofiko eo, esorony bouchon amin'io sofiko eo Jesosy. Mifona tompo, mifona Jesosy, manomboka zao Jesosy de misaraka amin'izany, misaraka amin'ny fampianarana tsy izy, misaraka amin'ny teny fosafosa, misaraka amin'ny teny laingalainga, misaraka amin'ny teny fanaratsiana, misaraka miran'izao tontolo zao amin'io sofiko eo Jesosy. Mifona Dada, mifona Jesosy, mamindrafo amiko, mamindrafo amiko, mamelany heloko, mamelany heloko, mamelany heloko Jesosy. Halleluja, halleluja, halleluja. Mbola ifona antsika amin'ny sofintsika io ihany, ny amin'ny teny rehetra izay tonga ao anatintsika, ny teny tonga amintsika, ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika, fa tsika tsy mandray, tsika manohitra, tsika mihitsy no tsy miaino, tsika mihitsy zany juste hoe eo fotsiny tsika fa tsy mampiatra, tsy mampiatra le teny, de fonantsika amin'ny Jesosy zay zavatra zay, satria fanamafisantsika, tsika zany manamafy ny fotsika. Halleluja. Manamafy ny fotsika, mihaino ihany tsika de eo tsika, faly anatanteraka tsy ataotsika, ka andaotsika ifona amin'ny Jesosy, amin'izay tsy fankatoavantsika zay, amin'izay tsy fahatanterahanao zay teniny zay de mampalahelo ny fanahy masina ianao. Andaotsika hibebaka amin'izany Jesosy malalo, mbola mibebaka eto anatrianao Jesosy, ny teny rehetra tonga Jesosy, ny teny fampitandremana, ny teny fampiomanana, ny teny fananarana tonga amiko isan'andro, fa izao tsy nampiatra, izao tsy nankatò, izao tsy niaino. Mifona Jesosy, mifona Jesosy, ndraindray eo ihany miaino fa tsy manatanteraka, ka ifonako Jesosy eto anatrianao, satria mampalahelo ny fanahinao masina Jesosy, mampalahelo ny fanahinao masina Jesosy. Mifona Jesosy, mifona Jesosy, mamindrafo aminay, mamindrafo aminay Jesosy, amin'io sofina eo, amin'io sofina io Jesosy maloto, amin'io sofina io Jesosy. Te handreny teninao izay, te hankatony teninao zay Jesosy, te hankatony teninao io zay Jesosy, te handreny feonao zay Jesosy, kanefa misakana, misakana tsy handrenesanay ny teninao, misakana tsy hankatoavanay ny teninao Jesosy. Tahaka ny teninao zay fanoharana ataonao tao Mateo 7:10, ny teny ianao fa izahay de mandray ampifaliana fotsiny, zay de mandray eny ivelany fotsiny, hafahafa ny teny, kanefa tsy tonga ao anatinay, tsy mitombo amin'ny fiainanay, tsy hankatoavina amin'ny fiainanay. Mifona Jesosy, mifona Dada malalo, mifona Jesosy, satria mampalahelo anao zay, mampalahelo ny fanahinao masina izay, amin'io sofina io Jesosy, ny sofinay de lalondalovana, mandre ihany zay fa tsy mankatò, mandre ihany zay fa mandray tapany. Mifona Jesosy, mifona Dada malalo, mifona Jesosy. Maro sakasakana Jesosy amin'io sofina io, maro sakasakana Jesosy amin'io sofina io, ka mampisaraka anay aminao, tsy handrenesanay ny feonao. Mifona Jesosy, mifona eto anatrianao, mamelany heloka Jesosy, mamelany heloka Jesosy,
Milany heloka Jesosy. Halleluja. Mamilany heloka Tompo malalo. Saraka amin'izany rehetra zany a Jesosy. Misaraka Jesosy. Misaraka amin'ny tsy fankatoavana. Misaraka Jesosy. Amin'ny tenin'izao tontolo izao, ny amin'ny hiran'izao tontolo izao, ny amin'ny fampianarana ranofo mandeha ranofo Jesosy ka mandoto ny sofiko, mandoto ny sofiko Jesosy. Misaraka amin'izany rehetrarehetra zany. Voaka ny tenin'ny fahamarinanao rery ihany no andahitra ato anatiko, no ampihariko amin'ny fiainako Jesosy. Halleluja. Halleluja. Amen. Kataka ny rano Jesosy tsika anadio an'io sofintsika io, ho diovin Jesosy amin'ny rano ny sofintsika manomboka izao. Halleluja. Diovy angatao ny rano Jesosy, angatao ny rano Jesosy anadio ny sofinao. Omaly tsika nijery momba ny maso, dia tsika verina ihany koa anadio ny maso tsika. Amen. Halleluja. Jesosy mangataka ny ranao zay, mangataka ny ranao zay Jesosy. Ny ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny sofiko, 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 ranao Jesosy manadio ny sofiko. Diovy amin'ny ranao ny sofiko, diovy amin'ny ranao ny sofiko, diovy amin'ny ranao ny sofiko. Ny rano Jesosy manadio ny sofiko. Antsoy ny rano Jesosy manadio ny sofinao. Azavela raha tsy madio ianao, azavela raha tsy madio ny sofinao, mba andrenesanao ny feony. Jesosy malalo, diovy amin'ny ranao ny sofiko, diovy amin'ny ranao ny sofiko, diovy amin'ny ranao ny sofiko. Ny ranao Jesosy manadio ny sofiko, ny ranao Jesosy manadio ny sofiko, ny ranao Jesosy manadio ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina amin'ny sofiko, mikorina amin'ny sofiko, mikorina amin'ny sofiko, mikorina amin'ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy mikorina amin'ny sofiko, mikorina amin'ny sofiko, mikorina amin'ny sofiko. Ny rano Jesosy akavia akavanana. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry mikorina amin'ny sofiko, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, lay ranao to Kalvary, lay ranao masina manadio ny sofiko, manasa ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy, diovy amin'ny ranao ny sofiko dado, diovy amin'ny ranao ny sofiko Jesosy. Hiala ny kirana rehetra, hiala ny bousson rehetra. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy korina amin'ny sofiko, mikorina amin'ny sofiko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, rano lay zanak'ondry, rano lay zanak'ondry, rano lay zanak'ondry. Lay rano Jesosy tsisy kilema, lay rano Jesosy lay masina, lay rano Jesosy masina manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy, hiala ny bousson rehetra, hiala ny loto rehetra. Rano Jesosy. Harabo sekarababa, hekaraba sekarababa, sekarababa.
ranao Jesosy, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko, hialany loto rehetra amin'ny sofiko, rano Jesosy. Halleluja. Jésus. Ranao Jesosy manadio ny sofiko, ranao Jesosy manadio ny sofiko, ranao Jesosy manadio ny sofiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ny sofiko, ranao Jesosy, ranao le mahery, ranao le masina, ranao le marina, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko. Miala amin'ny sofiko ny boson rehetra, miala amin'ny sofiko ny boson ny loto rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny sofiko, amin'ny sofiko, amin'ny sofiko, rano Jesosy mikorina, rano Jesosy mikorina, rano Jesosy mikorina, korina amin'ny sofiko ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Corrina msofko, corrina msofko, corrina msofko ndran Jesus, corrina msofko ndran Jesus. Tendete nan toto ni sofko. Jesus tuve mrano, tuve mrano, tuve mrano. Lai ransa na kundi, lai ransa na kundi. Mana duni sofko, mana duni sofko, mana san sofko ndran Jesus, ran Jesus, ran Jesus, ran Jesus. Corrina msofko, corrina msofko. Manala lutreta, manala lutreta. Manalan tas rehetra amin'io sofiko kaviakavananio. Tiovy amin'ny ranao Jesosy, tiovy amin'ny ranao Jesosy, tiovy amin'ny ranao Jesosy, tiovy amin'ny ranao, tiovy amin'ny ranao, tiovy amin'ny ranao, tiovy amin'ny ranao, tiovy amin'ny ranao. Lay ransa nakondry, lay ransa nakondry Jesosy, lay ransa nakondry Jesosy, lay ransa nakondry Jesosy amin'io sofiko, amin'io sofiko. Ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy. Amni sofko, ranao Jesosy, ranao Jesosy, amni sofko, mana tioni sofko, mana san sofko, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, nyalan kilana, nyalan buson, ran Jesosy, nyalan lutreta am sofko, ran Jesosy am sofko, ran Jesosy am sofko, ran Jesosy am masko, ran Jesosy am masko, ran Jesosy am masko, ran Jesosy am masko, mana Dio kira manana kira na masko, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy. Haraba sheka rababa, yeraba sheka rababa. Jesus, eternal. Hallelujah. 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 Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Fakitsika ny Hébreu. Hallelujah. Hébreu. Hébreu toko folo. Hallelujah. Hallelujah. Hébreu toko folo andiny faefatra ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fanatitra iray ihany no efa nahatanterahany ho mandrakizay izay olona amasinina. Ary ny fanahy masina koa manambara izany amintsika. Fa rehefa voalazany hoe izao no fanekena ataoko aminy, rehefa afaka izany andro izany hoy Jehova, ataoko ao am-pony ny lalako, sady ny lalako zafady, ataoko ao am-pony ny lalako sady usuratako ao an-tsainy. Dia hoy koa izy, ny fahotany sy ny elo tsy ho tsarovako intsony. Halleluja. Ary rehefa misy famelana ireo dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony. Amen, amen. Hoy izy ny tenin'ny Tompo eto, tsy ho tsarovana intsony ny fahotantsika. Rehefa tsika manantona azy ka mibebaka mangataka ny rano manadio
dioviny zasy anao. Halleluja. De amin'izay fotoana zay le fahotanao voadion'i Jesosy amin'ny rany ka tsy ho tsarovana intsony. Halleluja. Mbola vakitsika. Mbola toizatsika ny tenin'Andriamanitra Hébreo 10:10 Tonight, hallelujah, the sun to the sun of the sun, you never be again. Tonight, hallelujah, amen. Fakitsika mandiny 7:20 Hébreo 10:7 aminaran'i Jesosy. Ko amin'izany rahalahy satria manana fahatokiana hiditra amin'ny fitoerana masina isika noho ny rano Jesosy amin'izay lalàna natokany ho antsika dia lalàna vaovao sady velona namaky teo amin'ny efitra lamba dia ny nofony sady manana mpisorona lehibe mitandrina ny tranon'Andriamanitra. Diaoka isika nantona amin'ny fo marina sy amin'ny fahotokiana be avy amin'ny finoana, manana fo voadio ho afaka amin'ny fieritreretana ratsy sy tena voasasa tamin'ny rano madio. Aoka ho azontsika mafy ny fanekena, ny fanantenana mba tsy hozongozonany fa matoky ilay efa nanao ny teny fikasana, ary aoka sika ifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Aza mahafoy ny fiarahantsika miangona tahaka ny fanaony sasana, fa mifananara kosa maika satria hitanareo fa miatombotra ny andro. Halleluja. Toizako fa raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatra noho ny ota intsony, fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana amin'ny rehetra izay handany ny fahavalo rehetra kosa. Izay manohitra ny lalàn'i Mosesy dia maty amin'ny tenin'ny vavolombelona 2 na 3 ka tsy asiana famindrapo. Manahoana kosa ary no hamafy ny fampijaliana ataonareo tokony hiatra amin'izay nanitsaka ny zanak'Andriamanitra ka nanao ny rano fanekena izay nanamasinana azy ho zavatra tsy masina sady naniratsira ny fanahin'ny fahasoavana. Fa fantatsika izay nanao hoe ay ny famaliana izao no amaly, ary koa Jehova hitsara ny olony. Zavatra mahatahotra ny ho azony tanan'Andriamanitra velona. Koa tsarovy ny andro fahiny izay naharetanareo ny ady mafy tamin'ny fahoriana rehefa no hazavaina ianareo. Indraindray raha natao fizaha noho ny fanaratsiana sy ny fampahoriana ianareo, ary indraindray koa raha tonga naman'izay azony izany, fa sady niaritra tamin'izay nifatotra ianareo no nifaly raha norobaina ny fanananareo, satria fantatrareo fa ianareo dia manana fananana tsara lavitra sady maharitra, koa aza manary ny fahasahianareo izay misy valiny lehibe, fa tokony hianana faharetana ianareo mba ahazoanareo izay lazainy teny fikasana rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra. Halleluja, amen. Eto amin'ny 9:7 dia milaza ko amin'izany rahalahy satria manana fahatokiana hiditra ao amin'ny fitoerana masina isika noho ny rany Jesosy. Halleluja. Mana fahatokiana tsika zany
hiditra amin'ilay fitoerana masina indrindra, ilay fitoerana masina indrindra. Afatsika miditra amin'io fitoerana masina io dia noho ny rany Jesosy, ny amin'ny rany Jesosy. Tsika zany tsy afaka miditra amin'ilay toerana masina indrindra, le toerana masina indrindra, dia isika hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary tsarovy ihany koa zany fa Jesosy tsy afaka atsika zany ahita Jesosy, tsy afaka atsika iray amin'ny Jesosy raha maloto. Halleluja. Raha vao misy loto zany ao anatsika, raha vao misy pentipentina ao anatsika, dia tsy afaka miditra atsika amin'ny toerana masina indrindra. Mijanona atsika ety amin'ny ivelany fa tsy tafiditra ny anatiny. Dia mba hahatonga atsika hiditra ny amin'ny toerana anatiny indrindra zany, amin'ilay fahamasinana, amin'ilay fahamasinana, zany fahamasinan'Andriamanitra zany tsy takatra an'izay tsika. Ilay atsoitsika masina, tsy takatra an'izay tsika fahamasinan'Andriamanitra io. Fahamasinantsika mbola tapatapany kelikely, fa ny fahamasinan'Andriamanitra mila dimension, sacrifice. Alléluia. Sacrifice amin'ny rehetrarehetra. Alléluia. Hidiranao fitoerana masina indrindra. Alléluia. Noho ny amin'ny rano Jesosy no afahantsika miditra amin'ilay toerana masina indrindra ry havana. Tsaikorantsika ilay tenin'Andriamanitra. Hoy izay tokoa amin'izany rahalahy, satria manana fahatokiana hiditra ao amin'ny fitoerana masina isika noho ny amin'ny rano Jesosy, noho ny amin'ny rano Jesosy. Tsy maintsy diovina amin'ny rano Jesosy ny tenantsika io, tsy maintsy sasana amin'ny rano Jesosy io vatantsika io tenantsika io, resaka spirituel teneniko eto. Amen. Manadio ny tenantsika isanandro amin'ny rano Jesosy, mba ahafahantsika miditra mahita an Jesosy, mahita an Jesosy, satria tsika tsy afaka mahita azy raha tsy amin'ny rano zay tao miazo fijaliana no anasany azy anao, zay le hoe manamasina anao izy, manamarina anao izy, noho ny amin'ny rany. Fa itsika rehetra io dia tsisy tanteraka, tsika rehetra io dia tany amin'ny elo raha tsy ao ny rano Jesosy. Halleluja. Raha tsy ao ny rano Jesosy, zay mahatonga tsy azotsika atao kitotoa ny rano Jesosy, tsy azotsika atao kilalao ny rano Jesosy, tsy azotsika hoe sotrosotroina ihany ny rano Jesosy. Halleluja. Rehefa tonga ny fandraisana dia hisotro ny rano Jesosy, nefa ao anatin'ny fahotana, nefa ao anatin'ny fanaon'izao tontolo izao. Halleluja. Amin'izay fotoan'izay ianao mampalahelo ny fanahy masina, amin'izay fotoan'izay ianao mampalahelo ny Jesosy, satria ny rano dia masina, ny rano dia marina. Amen. Aleo ianao tsy misotro aloha ny rano, aleo ianao tsy mandray ny fanasan'ny tompo raha mbola maloto. Amen. Mila règle tsara ny fiainanao vao mandray misotro ny rano ianao. Amen. Ka ahafahantsika miditra amin'ny toerana masina indrindra zany, ahafahantsika miditra amin'ny fitoerana masina hita an Jesosy, ahafahan Jesosy midina, halleluja, mitoetra ao anatinao, dia tsy maintsy manadio ianao an'io tenanao io tsirairay. Diovina amin'ny rano Jesosy, diovina amin'ny rano Jesosy. Harabashekarababa, Karababa sararara. Ny rano Jesosy manadio ny tenanao io, manadio ny tenanao isanandro, minitra, segondra. Diovinao amin'ny rano Jesosy, diovinao amin'ny rano Jesosy. Zay no ahafahanao miditra amin'ny toerana masina, ahafahanao miditra amin'ny toerana masina. Manomboka miditra tsikelikely amin'ny toerana masina ianao, manomboka miditra tsikelikely amin'ny toerana masina ianao, manomboka entin'i Jesosy amin'ny toerana mahita ianao, mahita fahagagana, mahita ianao fahitana, mahita ianao zava-magaga sy an-tompo anao. Harabashekarababa.
Ye karaba se karaba. Ony am rano zanak'ondry. Nohony am rano Jesosy. Ny sofintsika dia tsy madio raha tsy am rano Jesosy. Ny masontsika dia tsy madio raha tsy am rano Jesosy. Io fotsika dia tsy adio mihitsy raha tsy amin'ny rano Jesosy. Lay rany nalatsa tao Kalvari. Lay rany niteteo famonjena isoanao. Halleluja. Halleluja. Nanaiky izy tonga ondry zanak'ondry. Nanaiky izy tonga zanak'ondry. Nanaiky izy tonga zanak'ondry. Ho faty sola isoanao. Halleluja. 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 Ny rano Jesosy. Io no manadio atsika. Io no manadio atsika. Fa masina ny tenatsika io. Ahatonga atsika tena tonga amin'ny toerana masina. Mila sakrifisy ry havana. Halleluja. Marina atsika mibebaka isan'andro. Marina atsika mibebaka mangataka ny rano Jesosy isan'andro. Fa jereo atsika mangataka ny rano Jesosy isan'andro. Raha pitsika mivoaka iny koa fa maloto indray koa ny sofintsika. Raha pitsika maheno resaka n'olona mifosafosa efa maloto ny sofintsika. Raha pitsika mandeha mivoaka fa mahita olona mitanjatanjaka efa maloto ny masontsika. Halleluja. Zay mahatonga atsika mila fafitsika foana ny rano Jesosy, rano Jesosy. Dia hoe sakrifisy tiako tenena hoe le mahatonga amin'ny toerana masina indrindra io. Fitoerana masina indrindra io tsy blabla, tsy blague. Amen. Tsika afaka mihira, afaka mangataka fanahy masina, tsika afaka mihira, tsika afaka fanahy masina midina, fanahy masina midera ny fanahy masina tsy ny sisa. Fa ny ahatonga anao amin'le fifandraisana amin'ny tanteraka mila sakrifisy. Halleluja. Ahatonga anao amin'ny fitoerana masina hitanao azy sakrifisy. Mety tsy azotsika hoe inona le sakrifisy. Tahaka nanaovan'i Jesosy sakrifisy ny tenany. Jereo fotsiny sakrifisy nanaovan'i Jesosy ny tenany ho azy soanao. Nanaiky izy no esoina, nanaiky izy ny aratsiana, nanaiky izy rehetrarehetra ny ekin Jesosy. Halleluja. Nanaiky izy nitondra ny azy fijaliana, nanaiky izy nikapoana tsy nijery ny tenany intsony. Izay koa ny ahatonga anao amin'ny toerana masina indrindra tsy mijery ny tenanao intsony. Halleluja. Oh Jésus. Tsy mijery ny tenanao intsony. Halleluja. Tsy mijery nizaniza intsony afa-tsy Jesosy. Rabasheka rabababa. Zay vao tonga amin'ny toerana masina indrindra io izao sianao. Tsisy fiainana intsony hoe mbola misy zavatra irinao, mbola gonao ity tany ity. Palalao anay Jesosy ny zava-miafina amin'ny teninao. Palalao anay ny sitraponao. Apalalao anay ny fahamarinanao. Apalalao anay ny fahamasinanao Jesosy. Halleluja. Alohany evian'i Jesosy. Le hoe fiangonana tsisy pentipentina. Dia fiangonana tsisy tasitasy. Ahoana zany fiangonana tsisy pentina zany? Izasy anao le fiangonana alaitsika ohatra le izy. Ahoana fiangonana tsisy pentina zany? Tsisy tasiny, tsisy pentina. Zay no hiakatra. Zay no hitan'i Jesosy. Marina fa mitenitsika ho avy Jesosy. Marina fa mitenitsika hoe manditsika manao rehetrarehetra ho avy Jesosy. Fa zany Jesosy hitsenanao an Jesosy ho avy zany mila tsisy pentipentina. Jereo fotsiny akanjo tsisy pentina, akanjo fotsy. Raisinao ny akanjo fotsy tsisy pentina io. Tsisy tasy io. Zay no hitan'i Jesosy. Alléluia. Marina atsika mivavaka mangataka ny rano Jesosy indraindray tsy mahatakatra an'izay révélation zay za. Fa amin'izao mampatakary ny tompo an'izay zavatra zay hoe ahoana marina moa zany hoe ho avy Jesosy.
tsy hoe iraina fotsiny, tsy hoe tenenina fotsiny fa ho avy Jesosy, fa le fiainanao isan'andro, le hoe ho avy Jesosy, fiainanao isan'andro ijerenao ny fiainanao. Halleluja. Dia alohan'ny hiavian'i Jesosy tsy maintsy amin'ny toerana ilaivany ianao, toerana iandrasanao azy. Ahoana lazaiko azy? Alohan'ny hiavian'i Jesosy dia mila hitana ianao amin'ny toerana masina, toerana misy ny fanatrehana, toerana ahafahanao miandry azy. Amen. Satria anao mila manamasina ny tenanao isan'andro, tsy hisy paintre zay mahatonga hoe vitsy no tafakatra, vitsy no ahitan'i Jesosy. Halleluja. Jesosy mpalalao anay ny teninao io, ampatakaro anay ny teninao amin'ny andro hevinao. Ampalalao anay Jesosy, olona manao ahoana no hiakatra, olona manao ahoana no mahita ny tavanao. Jésus, olona manao ahoana no afaka mahita anao Jesosy. Ampalalao anay, ampafantaro anay Jesosy. Halleluja. Halleluja. Saotra fanay masina. Halleluja. Raisiko ohatra hoe miandry an'i Jesosy ianao, miandry an'i Jesosy za. Amen. Tsy fantatsika io ny iray minitra ny iray segondra. Mety hoe eny am-piasana ianao. Halleluja. Any am-piasana ohatra ianao, avy ny famaly amin'olona, tonga tampoka Jesosy, tsy tafabebaka ianao, efa tavela. Mila fiainana isan'andro. Halleluja. Mila intelligent, mila fahazavan-tsaina. Ahoana ny andrasako an'i Jesosy? Ahoana ny fomba andrasako an'i Jesosy? Tu dois réfléchir. Mila mandinika ianao, mila mieritreritra ianao amin'ny toerana manao ahoana. Halleluja. Satria mety amin'ny ora tsy ampoizinao, satria ilay fahavalo fety. Amen. Ianao avy mifamaly amin'ny vadinao ohatra, dia amin'iny maloto ny fonao. Fantatsika tsara fa rehefa avy mifamaly amin'olo tsika, tsy eo no miala io fahatezerana io, tsy eo no miala io. Zay hoe mila fiambenana ny hiavian'i Jesosy zany, dia mila attention isan'andro, mila fiambenana isan'andro, mila fiainana isan'andro. Zao raha tonga tampoka Jesosy ka ianao tsy nibebaka, ianao avy niady iny famaly, mety 2 jours 3 jours vao afaka iny fonao iny, amin'ny alina iny tonga ohatra Jesosy. Dia ahoana ianao amin'izay fotoana izay? Le hoe ho avy Jesosy zany, marina antsika mihira fa moa ve le izy misy tahotra ao amintsika, misy ovitra ao anatsika, matahotra sao dia tavela za raha tonga Jesosy, sao dia tavela za rehefa tonga Jesosy. Jesosy ao manao ny ara-panahiko, Jesosy ao mahoana ny fandehanako amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinako, manao rabasiaka rababababasarararara. Ao anatsika ve izany? Tsy le hoe iraina le izy, tsy le hoe makany amin'ny fiangonana isaky ny alahady, tsy mandany zay aho, tsy mandany zany mihitsy. Ilaina le fiaraha-mivavaka, ilaina le fiaraha-miangona, fa moa ve fiainanao, moa ve fiainanao le fiandrasana an' Jesosy? Oh rabaseka rababababa, fiainanao isan'andro miandry an' Jesosy, fiainam-bavaka,
miandry an Jesosy mitandrina ianao, na mandeha anao efa miambina ny sofinao, na mandeha anao fa miambina ny lelanao, fa mandeha anao fa miambina ny fisainanao. Halleluja Jesosy. Tao famasinanao tanteraka izay. Tao famasinanao tanteraka izay Jesosy. Afana iandriny amin'ny fiavinao Jesosy malalo. Atao velona tao anatinay Jesosy. Atao velona tao anatinay Jesosy. Ao avy tampoka ianao toy ny mpangalatra, karaha tsy miambina izay. Aiza nisy anay Jesosy. Jesosy malalo. Tao velona tao anatinay Jesosy. Tao velona tao anatinay ilay andro hiavinao. Mba hitandrina foana izay Jesosy. Hitandrina foana izay Jesosy. Hitandrina foana izay Jesosy. Oh karabasy karabababa. Oh riabasy karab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 
Haleluya. Tarika ny fanahy masina ny amin'ny fiaviana, ny amin'ny hatongavan'i Jesosy. Hoy Jesosy mila fiangonana tsisy pentipentina, fiangonana tsisy tasy, fiangonana dia tsy trano faizasenao. Izany hoe mila famasinana, totalement famasinana. Ny toerana misy anao, ny trano misy anao, mila manadio an'io ianao isan'andro. Amin'ny tokantranonao vady aman-janaka anao, mila manomboka izao alaminy tokantranonao, feno famasinana, feno fahamarinana. Satria raha ianao mandeha mifahamarinanao nefa ny ankonanao mety ho obstacle ho anao. Marina tsy mandao fa sarotra le lalana, sarotra le lalana, tery le lalana. Samy miaika an'izany tsika rehetra. Fa ianao le miezaka dia manampy anao fanahy masina. Ianao miezaka dia manampy anao Jesosy. Satria ianao te handova ny lanitra. Satria ianao te hahita an'i Jesosy. Haleluya. Raha tianao Jesosy dia vitanao zany. Amen. Raha tianao Jesosy vitanao zany. Mitoloma mivavaka amin'ny Jesosy. Tsisy tsy vita ny vavaka. Vavaka ny fiadiana ho antsika amin'ny rehetrarehetra. Haleluya. Mitondra na fanahy masina mivavaka ho an'ny tokantrano, mivavaka ho an'ny tokantrano mikorotana, mivavaka ho an'ny zanatsika. Haleluya. Mivavaka atsika Jesosy malalo, Tompy malalo mivavaka manokana izay rehetra ao anatin'ny tokantrano Jesosy. Jesosy mety misy ao anatin'ny tokantrano Jesosy samy hafa finoana. Jesosy ao anatin'ny tsy fakazahoana, mifanohitra ny fanahy anankiroa amin'ny trano anankiray. Jesosy ianao me mandamina. Jesosy mety misy ny zanakao anatin'izany Tompy malalo. Mety misy ny zanakao anatin'izany miady irery. Jesosy kasio ny vadiny mba hanaraka anao koa. Kasio ny zanany Jesosy ho resy lahatra, ho resy lahatra amin'ny fanimpona. Jesosy na vehivavy io na lehilahy io, Jesosy malalo midira tsetra amin'izany tokantrano zany ianao. Ny fahamasinanao, ny fahamarinanao no anjaka ao Jesosy, no anjaka ao Jesosy. Satria ny fivavaka ny marina ho ianao dia mahery indrindra. Ny fivavaka ny marina dia enoinao Jesosy malalo. Koa mivavaka eto anatrehanao an'izany tokantrano zany, mba hiseho ny voninahitra ao, ny fahamarinanao Jesosy anao mpanjakao ao. Aoka ianao no anapaka ao Jesosy, aoka ianao ny andidy ao Jesosy. Ao ihany koa ny zanaka,
ny zanakan'izy ireo, ny zanaka Jesosy misy ny tsy makatô, misy ny maka miadiady, misy ny tsy miheno fampianarana ray aman-dreny. Jesosy mangataka anao afanay masinao ikasika ny zanakay, ny ikasika ny zanakay izay anatin'izany izay mananjanaka rehetra Jesosy Halleluja. Kasio Jesosy ifanainao masina irery ihany manova azy, fanainao masina dia mahay zava-mahagaga tompo malalo anova an'izay tokantrano zay anao mba hiambina, hitandrina, hiambina amin'ny fiverenanao, hiandry amin'ny fiverenanao Jesosy ho avy eny amin'ny ranonlanitra tsy homena. Saotra Jesosy, mila manomana antsika ny amin'ny fiavian Jesosy, mila miomana antsika kristiana amin'ny fiavian Jesosy. Halleluja. Satria ny antikristy dia efa miomana izy ireo amin'ny fiaviany antikristy, efa miomana ny azany izy ireo amin'ny fiaviany. Halleluja. Itsika zanak'Andriamanitra koa miomana amin'ny fiavian Jesosy. Le hoe miomana dia le ara-panahintsika en règle amin'ny Jesosy, zay le hoe miomana, ny ara-panahintsika ara-dalàna amin'ny Jesosy. Ovakitsika ato amin'ny jaona voalohany, mitarika mivavaka indray ny tompo amintsika. Halleluja. Au-dessus de toute puissance, au-dessus des... Alléluia. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tous les plans des hommes sages. Halleluja. Vakitsika jaona voalohany vakio ny baibolinao, sokafo ny baibolinao, jaona voalohany, epistiliny jaona, epistily voalohany soratany jaona, jaona voalohany toko faharoa andininy fahadimy ambin'ny folo raisitsika, na tomboko manomboka ato andininy faharoa ambin'ny folo dia hatramin'izay amarana ny fanahy masina antsika. Halleluja. Crucifié, seul abandonné, tu as souffert, oh Jésus. Alléluia. Vakiko ny tenin'Andriamanitra andiny faharoa ambin'ny folo, manoratra aminareo zanaka aho satria voavela ny elokareo noho ny anarana. Manoratra aminareo ray aho satria efa mahalala ilay hatramin'ny voalohany ianareo. Manoratra aminareo zatovo aho satria efa naharesy ilay ratsy ianareo. Nanoratra taminareo ankizy madinika aho satria efa mahalala ny ray ianareo. Eto amin'ny tenin'Andriamanitra dia milaza i Jaona satria izy nanoratra ny au-dessus de tous les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais. Jereo tsara io titre io hoe fananarana mba tsy ho tia izao tontolo izao na ho fitahiny antikristy, fa mba hiorina tsara ao amin'ny Kristy. Eto dia manoratra Jaona amin'ny zanaka ao izy satria voavela heloka ianareo noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Manoratra aminareo ray aho, petitera io, ray aman-dreny zany, satria efa mahalala ilay hatramin'ny voalohany ianareo. Iza teneninao Jesosy, ilay efa mahalala n'ilay tamin'ny voalohany ianareo, teny amin'ny ray zany izy, ny ray reny hoe
ilay hatramin'ny voalohany ianareo efa mahalala an'ilay hatramin'ny voalohany ianareo, manoratra aminareo zatovy ao satria efa naharesy ilay ratsy ianareo. Itsika ilay zatovy, itsika ilay tanora efa naharesy ilay ratsy, nanoratra aminareo ankizy madinika aho, ny zanantsika. Tsy tsika ihany no any an-danitra fa hatramin'ireo zanantsika ireo. Zaro izy amin'ny lalana alehan'ny zaza, fa na dia lehibe raha izy tsy ala amin'izany. Mila zarontsika, mpahalalantsika ny marina ny zanantsika. Mila tenentsika misy ny elo, misy ny paradisa. Ampahalalana azy mba hitandremana. Satria zao aka ohatra hoe zaza anankiray raha tsy tenenao izy ny marina, ohatra fotsiny hoe ahoana tenako azy akaiko ohatra hoe aka ohatra zany hoe misy eo zany ohatra hoe chocolat ohatra, aka ohatra zany hoe chocolat eo, de mihinana ny chocolat iny le zaza, mihinana ny chocolat iny izy tsy mijanona. De ianao ray aman-dreny zany ianao ray aman-dreny zany de avelanao ve izy hihinana an'iny foana tsy mijanona. Nefa le chocolat ohatra mety hamparary, ohatra hoe manimba na manimba ny nifiny ohatra, na hanimba le fahasalamana ohatra. Tsy maintsy miteny azy ianao alalany an'le izy. Tenenao izy hoe tsy azonao hanina io fa zao ny antony. Tsy azonao hanina io fa mamparary ohatra. Tsy azonao hanina io fa raha marary ianao de any amin'ny hôpitaly. Alleluia. Vitatsika miteny an'izay amin'le zaza zavatra ety an-tany zay fa rehefa zavatra ny lanitra manahoana atsika no tsy miteny. Zaza 5 taona efa mahalala ny tsara sy ny ratsy, de efa lalana anankiroa miandry azy. Zaza 5 taona efa manomboka mahalala ny tsara sy ny ratsy izy de mila efa pahalalana hoe ty azo atao, ty ny tsy azo atao, satria efa miandry azy ny fitsarana. Tsika moa zany samy tsy nahalala an'izany teo aloha, fa amin'izao tsika mahalala raha mbola mananjanaka kely tsika de afaka tsika mbola midresse ny zanantsika, afaka tsika mbola mampahalala ny zanantsika hoe ity mahatonga any amin'ny elo. Ohatra zao mandefa film horaire de azonao atao mitsy manjary hoe afaka ampijerenao film masina, fa tsy mijery film n'izao tontolo zao. Afaka dressenao tsara izy na 7 taona izy na 7 satria ianao ray aman-dreny. Amen. Satria misy zaza any amin'ny elo. De zay zany nanoratra taminareo ankizy madinika, tsy hoe raha ankizy izy de tsy ho tenitenena fa fempenina, fa lazaina azy de vita ny adidinao amin'izay ao anatrehan'Andriamanitra. Satria izy ny eloko ny zanaka tsy eloko ny ray, ny eloko ny ray tsy eloko ny zanaka. Tsisy hoe zaho ray de hitondra ny eloko ny zanako io, fa ampahalalao azy ny marina de ny fanahy masina manampy azy. Amen. Satria efa mahalala ny ray ianareo, mila zany mahalala an'Andriamanitra ihany koa ny zanantsika. Mila mahalala an Jesosy, fa Jesosy no lalana sy fahamarinana idirana amin'ny lanitra. Tsy za ihany zany mila mandray an'izay, fa hatramin'ny zanako ihany koa. Nanoratra taminareo ray aho satria efa nahalala ilay hatramin'ny voalohany ianareo. Nanoratra taminareo zatovo satria mahery ianareo ary mitoetra ao anatinareo ny tenin'Andriamanitra, sady efa naharesy ilay ratsy ianareo. Rehefa mitoetra ao anatinao ny tenin'Andriamanitra eo, mora aminao mandresy ilay ratsy, mora aminao manohitra ny ratsy eo. Toero izy ny devoly de andositra anareo izy. Mila manohitra anao vao mandositra eo. Fa raha tsy ianao manohitra, raha tsy ianao mitsangana fa hoe Jesosy mpamindra fo,
Jesosy miaraka amiko foana, za tsy matahotra, za tsy manana, nefa ianao tsy mitsangana, tsy mivavaka, tsy manohitra. Manaraka anao eny izy fa tsy hiala zany. Resiko ohatra hoe zany rehetra teneniko zany dia fiomanana daholo amin'ny fiavian'i Jesosy. Ny zanakao, ny vadinao, ny anao tenanao, ho antsika rehetra. Na za samy ao anatin'izay tsika samy miambina amin'izay fiavian'i Jesosy zay. Tsy haiko ny vadika ny tenin'Andriamanitra nety ny fanahy masina amin'ny fiaviany satria akaiky izy. Satria izy no lehibetsika, izy no patrontsika, dia izy no avelantsika mitarika. Halleluja. Ka ao anatin'izay zany tsy ianao rery ihany no andova ny lanitra, fa za fa afaka dia vita, fa manafaka ny hafa ihany koa ianao, manomboka amin'ny manodidina anao, manomboka amin'ny ankonanao. Io no ambaranao ny fahamarinana, io no ambaranao ny fahamasinana. Halleluja. Halleluja. Izy ary ny anambarandreo tsika izay mahalala. Manomboka ao Jerusalema hoy Jesosy tamin'ny mpianatra, manomboka manodidina anao aloha, Jerusalema, Samaria, Jodia, hatrany amin'ny farany tany. Halleluja. Mila tsika zany Jesosy hiomana le fanjakany zay ho avy amin'ity tany ity, ho avy any anjaka Jesosy, miakatra aloha tsika. Avy eo izy miaraka amin'ny Jerusalema, zay ngamba teny amin'ny Apokalipsy eo. Ary hitako tany vaovao, lanitra vaovao, Jerusalema vaovao. Hidirantsika amin'io Jerusalema vaovao io, hidirantsika amin'io tany vaovao, tsy maintsy mila fahamasinana tanteraka, tsy maintsy mila dimension ny fahamasinana tanteraka. Halleluja. Tiako ny tenin'Andriamanitra. Aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao, raha misy olona tia izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray. Raha misy tia izao tontolo izao izy dia tsy ao anatiny fitiavana ny ray. Mazava ny ilay tenin'Andriamanitra. Raha vao tsika tia izao tontolo izao, tsy ho ao anatintsika ao mihitsy Jesosy. Jamais. Tsy afaka miaraka mihitsy rao. Sady amin'izao tontolo izao ianao no an'i Jesosy dia adinoy ilay lanitra. Adinoy. Fa raha tianao Jesosy dia izay le hoe tsisy tsony ny gonao amin'ity tany ity. Izay le hoe fitiavanao izao tontolo izao. Tsisy tsony etaetanao afa-tsy Jesosy. Tsisy tsony ao anatinao afa-tsy Jesosy. Halleluja. Ety amin'izao tontolo izao tsika fa tsy naman'izao tontolo izao. Ety amin'izao tontolo izao tsika miaina tsika, misakafo tsika, miasa tsika, mihinana tsika, fa tsy naman'ireo tsika. Halleluja. Satria avy any amin'izao tontolo izao tsika nafahany Jesosy. Eritrereto hoe avy any tsika nafahany. Dia possible ve tsika nafahany mbola misy tapandray mbola arahantsika any amin'izao tontolo izao. Jesosy rehefa manafaka dia manafaka totalement. Tsy hoe sady afaka za no mbola misy, mbola miaraka ny laingalainga. Na afaka za mbola miaraka amin'ny fosafosa. Tsy namany izao tontolo izao mihitsy Jesosy ary tsy mifangaro. Izay le hoe tadiavin'Jesosy zany le hoe amin'ny fiaviany dia miditra amin'ny fitoerana masina indrindra. Miditra amin'ny fitoerana masina indrindra zany miambina anao eo tsy hisy tsony ny an'izao tontolo izao.
tsisy tsony zany hoe mbola tafiditra zay ao anatinao, ny toetra, ny fiainanao, ny mombanao de dininao isan'andro zay zavatra zay. Dininao sao de mbola misy pentipentina zao tontolo zao ianao, fa raha mbola misy le pentipentina zany de tsy ho tafakatra tsaitan Jesosy tsika. Zay tonga an Jesosy ndray hoe tiavan Jehovah Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, misainao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Fitiavana an Jesosy voalohany indrindra. Jesosy voalohany indrindra amin'ny zavatra rehetra ataonao io. Zay vao afaka anao hanohitra le ratsy, zay vao afaka anao manomboka miditra amin'le fitoerana masina indrindra. Satria tsika efa niteneniko foana zay hoe tsika kristiana mizara telo. Ny fizarana telo tiako tenena zany hoe fahamasinan'ny vatana, fahamasinan'ny saina, fahamasinan'ny fanahy. De le fahamasinan'ny vatana de fahamasinan'ny ivelany, fahamasinan'ny toerana misy anao, fahamasinanao le fitafy sy le fiainanao madinidinika andavanandro. Ny fahamasinan'ny saina de ny fonao, ny amin'ny fonao, ny anatinao, ny fisainanao, ny fieritreretanao, ny fijerinao, fandrenesanao, io le fahamasinana anatin'le saina. Le fahamasinan'ny fanahy am'izay, le fananao mila mifandray amin'ny Jesosy isan'andro. Le fahamasinan'ny fanahy de reo anankitelo reo mila miaraka amin'ny concorde, mila mifanaraka ireo anankitelo reo. Tsy haiko nazy tsika, tsy hoe raha isokotra zany hoe masina ohatra ny fonao anatinao madio honao nefa ivelany tsy madio, tsy possible. Na hoe mivavaka be ohatra zany na manao fifadikana be sy ny sisa nefa ny foko ao maloto, ny akanjoko ivelany ohatra madio, manao salany maserana fitafy ivelany zany tsara mendrika nefa ny fo maloto tsy mety. Fa reo anankitelo zany mila ataontsika en règle. Mila en règle zay le hoe tsisy pentipentina ianao. Zay le miandry an Jesosy. Tsy tsika mandihindihy fotsiny na mihirahira de zay hoe ho avy Jesosy de hiakatra. Tsia. Zay zany tiany fanahy masina ambara androany. De ny omana atsika amin'ny fiavian Jesosy hoe manao ahoana ianao miomana zany. Misy miteny hoe miverimberina le teny, fa fanahy masina mihitsy mampiverimberina le teny. Tenin'Andriamanitra rehetrarehetra ho entsika isan'andro miverina foana. Satria tsika olombelona mora manadino. Raha tsy tairitairi ny fanahy masina tsika de matory. Fa hatramin'vina tsika na inao an'izao hoe aza ty zao to zao mbola verina. Io teny io tsy mety milany mamy. Na mbola miverina rapitso zao za mitondra an'ity de mbola misy teny vaovao indray meny fanahy masina. Halleluja. Ka zay zany le fahamasinana ilainy Jesosy amintsika, fahamasinana ivelany, le manodidina anao, le trano misy anao na amin'io trano ary. Zay mahatonga an Jesosy ndraindray reny mpanompony reny le mpanompon'Andriamanitra efa niveau dimension reny na ny trano misy anazy miambina izy. Zay no mahatonga antsika mamafy rahan Jesosy foana amin'ny trano misy atsika. Satria amin'ny trano na zavatra vidintsika ao efa misy caméra izy ireo raha vao tsy mitandrina ianao, raha vao tsy mangataka amin'ny fanahy masina ianao zany makofanao amin'ny rano. Tsy fantatsika ny anaty tranontsika hoe misy caméra izy ireo, misy caméra apetrakan'izy ireo. Misy fanomezana omeny olona de mitondra ianao nefa efa caméra iny. Halleluja. Raha reny mpanompon'Andriamanitra reny, misy moa zany arakaraka mpanompon'Andriamanitra, misy mpanompon'Andriamanitra
Arakaraka satria tsika rehetra mboty ambony tany tsy atao antra daholo, tsika ambony tany tsy atao anakarena daholo, fa misy ny antonona, misy ny manana, misy ny mantra. Dia arakaraka an'izay rehetra ka hoe le mpanompon'Andriamanitra manana dia miaro foana izy amin'ilay trano misy azy. Amen. Na ny olona miditra ny tranony, ny trano idirany, ny trano misy azy, sy olona rehetra afaka miditra ao. Amen. Satria mety misy iraky ny Satana tonga olona avy any izy, fa izy tonga iny efa ametraka zavatra ao anatin'ilay trano. Amen. Ka zany rehetra zany zany mila hitandremana zay le hoe famasinana ivelany. Iza zay ko teo, tsy voatery akanjo ihany io, anatin'izay koa ny sakafo. Sy ihany koa famasinana sakafo. Fa ino moa zany araka ny fitarian'ny fanahy masina. Manontany ny fanahy masina anao, inona ny sitraponao fanahy masina, inona zavatra hoaniko, inona zavatra vidiko, inona akanjo anaovako, ahoana trano koa sao dia misy zavatra tsy mety. Fanahy masina, montre-moi, ambara hoa, dia ambara amin'ny fanahy masina anao io. Dia ario. Efa fantatra hoe kody le izy na caméra. Dia famasina ivelany. Famasinana anatiny dia le fisainana ny fo, ny maso, ny sofina, ny tanana, ny tongotra, fo. Famasina ny fanahy dia le vavaka ataonao san'andro, vavaka tsy mitsahatra, fifadikanina ataonao. Dia ireo anankitelo ireo mila mifanaraka. Alléluia. Mivavaka tsy mijanona. Fa tonga an'ilay vavaka tsy mijanona, iny efa dimension, niveau dimension iny. Satria raha ohatra ka hoe ohatra amin'ny plasy indraindray le toerana misy atsika mbola miasa amin'ny tokantrano sy ny sisa, dia iny mety misy mbola misakana. Fa ny mpanompon'Andriamanitra izay efa apetraka ao tompo izay, tsy tsika rehetra moa ho lasa ohatra hoe mpaminany, na tsika rehetra ho lasa evangelista, na tsika rehetra ho lasa tsy haiko hoe ina daholo archibishop na bishop, fa arakaraka io ny fanahy masina no mitondra. Misy ny hoe mpiandry, misy ny diakona. Tsika zany tsy afaka mamay satria ny tompo manome an'io anarana io. Ny tompo no mametraka le anarana hoe ny antsoko anao hoe zao. Na io anarantsika io ary Jesosy manome le anarana. Zavatra hafa koa, dimension hafa koa zay. Alléluia. Ny anarana apetraka ny tompo hoe misy hoe anao sorako archibishop ohatra, anao sorako pasteur ohatra, anao sorako evangelista ohatra, anao sorako mpaminany ohatra. Dia io zay le hoe fanomezam-pahasoavana zarazaraina samihafa. Tsy haiko mahatonga fanahy masina mitarika an'izany rehetrarehetra zany, zarazaraina samihafa le fanomezam-pahasoavana. Fa tsy io anarana entinao io rehefa miala amin'ity tany ity zany tsika, tsy hoe iny no entintsika. Le asa zany nataontsika manaraka atsika, fa le titre mijanona. Izay le hoe le titre tsy miditra ny lanitra. Fa tsy hoe ahoana nazavaiko azy azotsika azy hoe le titre zany omeny Jesosy atsika ety ambony tany. Sahala ohatra hoe miaramila, gendarme, polisy, dia samy manana gradiny, général, colonel. Tsy hoe ratsy le anarana, tsy hoe tsy mety le anarana. Tsika tsy afaka mibloquer ny tompo na ny fanahy masina amin'ny toerana anankiray hoe mpaminany ihany, na bloquer amin'ny toerana anankiray evangelista ihany, na bloquer anatin'ny toerana anankiray pasteur ihany. Tsy azotsika bloquer tahaka an'izay ny fanahy masina. Fa Jesosy miteny amin'izay manisy anarana izay tiany anarana omeny. Jesosy mametraka le anarana izay tiany omeny. Amen. Na ohatra raisiko ohatra zao,
za moa tsy miditra amin'izay disque izao fa zavatra ohatra nampatsapahany fanay masina anazy zavatra zay zany ohatra hoe paster izy ohatra vehivavy dia tsy le anarana iny no idirany amin'ny lanitra maha paster azy vehivavy iny fa izay nataony ny finoany ny fanarahany an'i Jesosy nanompoany an'i Jesosy amin'ny fahamarinana amin'ny fahamasina zay idirany amin'ny lanitra fa tsy le titre paster na titre évangéliste na titre mpaminany na titre tsy haiko ina daholy tsy iny tsy mandeha iny tsy manaraka ny apôtre na nanarany daholo eo apôstôly sy ny sisa fa tsy iny no idirany amin'ny lanitra fa le asa nataony na nanaovany ny asan'ny tompo nandehana nanao évangélisation nandehana sitrana marary nanaovany fahagagana zay ny reny zany le sacrifice nataony ny finoany an' Jesosy zay nidirany amin'ny lanitra fa tsy le titre. Amen. Fa io ninona titre napetraka ny tompo arakaraka nametrahany tompo ny tsirairay raha mibebaka izy mandeha amin'ny fahamarinana. Jesosy ihany no mahalala antsika tsirairay avy io hoe ity vovonjy ity tsisy afaka hoe tsika hoe hiteny hoe za ihany ny vovonjy ity fa le miteny mampibebaka miteny misy ny elo misy ny paradisa azonao atao azonao mitory ianao mampalala. Amen. Mba halalan'ilay olona mba tsy ho jamba hoe mahaverika izao mahaverika ity fa na izaho mitory raha anatin'izany dia ho very ihany koa. Amen. Izy 9:40 fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany. Ny filan'ny nofo ny filan'ny maso zay le nanotenentsika omaly le maso le filany io masotsika io ny fitsiritana amin'io maso io le filan'ny nofo. Ty nofontsika ty te hanao sitrapo. Ty nofontsika ty makasitraka ny zavatra ny tany zay tsarovy. Ty nofontsika ty tsy manaiky marary zany. Halleluja. Zay natonga ny Paul niteny hoe asiko mangana ny tenako saza mitory indray no lavina. Tsy maintsy zany ianao mandeha manaiky mandeha manao magnona tena koa hoe manao sacrifice ny tenanao na marary mba hafanao hiditra ny lanitra. Zay le sitrapon'ny fanahy. Fa ny sitrapon'ny nofo tompoko dia manao zay ty manao zay ahatsaratsara anao ty an'ity zavatra ny tany ty. Ohatra resiko ohatra zao masontsika io dia te hijery telefona ohatra hoe mijery film romantique mijery filme dia afaka mijery tsika ohatra ny amin'ny Facebook afaka mijery tsika le ny olona mandefa manao sary manao publication manao ohatra hoe sarin'olona be dia be apetrakin'olona eny zay sitrapon'ny nofo zay. Afaka mihinana tsika zay tiantsika hohanina izy ary mandrara atsika tsisy mandrara atsika ne fa inona mahatonga atsika tsy manaraka an'izay noho ny amin'le fanahy masina. Ohatra resiko ohatra zany hoe tsisy afaka manerana afaka manao zay tiako atao tsisy olona anao forosana mihitsy hiteny anahy fa le fanahy masina zay ao anatiko no mahatonga ahy tsy manaraka an'izay sitrapon'ny nofo zay. Tsisy afaka hanerana mihitsy hoe ohatra hoe afaka zao eto afaka mijery film za iza no hitana zay mahatonga hoe tsika tsy matahotra olona fa matahotra an'Andriamanitra. Amen. Na misy mahita na tsisy mahita
izy anafaka hita zay rehetra atao koa tsisy afaka mahita afa-tsy Jesosy rery ihany ny anjeliny eo. Zay matoko za mivavaka ao maheno miteny hoe misy révélation meny apetraky ny anjely aminao izy, misy révélation zao zany le révélation tiany ambara, le anambarana atsika le fiavian Jesosy fiomanana. Halleluja. Ino koa fanamasina miteny zay hoe misy révélation meny omeko anao, misy anjelo izy manome révélation anao. Halleluja. Zay zany tiany tompo ambara. Iza mahita zay tiako atao, iza mahita ny telefônina nakoatra, iza mahita ny telefônina anao any, Jesosy rery ihany. Amen. Zay mahatonga antsika tsy matahotra fa matahorana Andriamanitra izay anaranao any amin'ny elo. Iza misakana anao ny anao zay tianao atao, zay le sitrapony nofo zay, ty nofontsika ty de le sitrapony tany. Fa le fanahy mitarika ny sitrapontsika andeha araka ny sitrapony Jesosy. Zay mahatonga ratsy tariny fanahy ianao de tsy zanak'Andriamanitra mihitsy. Fa raha mbola le sitrapony nofo de tsaro fa tsy ao zay Jesosy. Ohatra za eto zao tsy mandefa raha vao mandefa zavatra ohatra tsy mety, iza ny atahorako Jesosy. Mandefa hira, mandefa film biblika zay nalefako. Fa za tsisy mahita ato afaka mandefa zay tiako atao. Fa nohony amin'inona? Nohony amin'ny fanahy masina. Halleluja. Fa raha ianao tsy matahotra an Jesosy de afaka manao zay tianao atao. Mbola tianao zao tontolo zao le filany maso, mbola mitsiriritra ianao. Tsy misy mahita ne ianao any afaka ataonao zay tianao atao. Amen. Zay le ny amin'izao tontolo zao. Fa raha te hiditra amin'ny fitoerana masina indrindra zany tsika, zay tiany tompo ambara, de sacrifice, mamey ny maso, mamey ny sofina, mamey ny lela, mamey ny fonao, ny rehetrarehetra. Amen. Raha te hitan'i Jesosy. De tsy avy amin'ray fa avy amin'izao tozo ihany. Ary mandalo izao fiaina zao sy ny filany fa zay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Manao ny sitrapon'i Jesosy no maharitra mandrakizay. Ny manao ny sitrapon'i Jesosy maharitra ry havana. Mieritreritra ny olona hoe mahazo harena izy de izy hoe maharitra mitante, non diso lalana, tsy maharitra mihitsy io. Halleluja. Mahafoiza ny zavatra rehetra ho an'i Jesosy. Fotoananao foizy ho an'i Jesosy. Tenanao io afoizy ho an'i Jesosy. Torimasonao io afoizy ho an'i Jesosy fa tsy hanenenanao zany. Tsy hanenenanao. Tsy hanenenanao. Halleluja. Vola afoizy ho an'i Jesosy. Manambady ianao mety vadinao misakasakana anao, alamino. Alamino ny fotoananao. Misy foana lalana ahafahanao mifandray amin'i Jesosy. Satria tsika de tsy maintsy ao anatin'izany persécution zany. Tsy maintsy misy foana fanenjena sy sakasakana na tiatsika na tsy tiatsika. Tsy aiko efa nijorako vavolombelana izy fotoana tamin'izay tsy afaka nivavaka aho, ratsy mivoaka ny trano isaky ny amin'ny roa maraina. Satria efa tamin'izay tsy nanana fotoana, tafika zany tafika nahazo anahy, tafika ny vava, tafika Satana,
tanaty trano sisy ny vavako tsony mivoaka ny trano isaka amin'ny 2 maraina mivavaka mitady an Jesosy. Ka ny tiako ambara zany mety ho sakasakana ny vadinao, tsy ekiskizinao zany eo an-tren'Andriamanitra fa mitadiava programa, mandamina programa, rehefa matory ohatra izy afaka anao mivavaka. Inona zany ho teneninao mandritra ny androm-piainanao vadinao hoe ohatra de tsy hivavaka anao mandritra an'izay? De ahoana amin'izay rehefa avy Jesosy? Tsy fantan Jesosy ianao. Tsy maintsy miady tsika raha mbola ety ambony tany. Tsy maintsy miady ary tsy azotsika andosirana eo, fa tsy maintsy lalovantsika na tiatsika na tsy tiatsika. Tsy afaka andosirana. Andiny fa 20 rakizy izao no rafarany ary tahaka ny efa renareo fa ho avy ny antikristy sady maro no antikristy efa tonga sahady. Koa izany no ahafantarantsika fa izao no ora farany. Izao le ora farany. Izao andro iainantsika zao ora farany. Tsika tsy mahalala ny daty, zalo tsy mahalala daty, tsy mahalala ny ora, tsy mahalala ny fotoana satria voalazanao Matthieu 4:20 zany na 2000 firy io, na 2030 io, na 2000 firy io tsy fantatro fa miomana mandrakariva. Amen. Fa ho izy ny tompo izao le ora farany. Ahoana no lalantsika azy? De ny fanoharana efa nomeny Jesosy ao Matthieu 24 ny zavatra rehetra efa miseho. Izay na lalantsika fa akaiky Jesosy. De ho izy hoe efa renareo fa ho avy izy ny antikristy sady maro no antikristy efa tonga sahady. Maro ny antikristy efa tonga. Reo fiangonana sasany efa hitantsika ohatra hoe manao pacte amin'ny dévolo efa manomana ny antikristy ianareo. Misy ao anatin'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme manangana fiangonana izy. Nefa ampiasan'ny satana efa manomana io any antikristy. Reo le fiangonana hitambatra amin'ny vaninandro farany. De hoe iray ihany Andriamanitra. Andriamanitra fitiavana. Andao iray. Any ianao de vitany manao. Fa ny kristianina miandry fivian'i Jesosy de efa mahalala, tsy hiaraka amin'ireo mihitsy fa hikatona ny fiangonana mandeha amin'ny fahamarinana. Fiangonana tena hoe misy ny fanahy masina hikatona amin'io. Tsy afaka hivavaka intsony, tsy afaka nonina ny anaran'i Jesosy. Fa miafina mivavaka amin'izay fotoana izay. Ka izy ireo zany efa be de be efa renareo zavy Kristy, ny antikristy izy efa tonga sahady. Zay ny ahafantarantsika fa ora farany zao. Ka aza matimatin'le manao fahagagana sy mirakla. Miazakazaka misy mirakla ry, misy mirakla ty, manaraka anao io mirakla fahagagana io. Manaraka anao io. Amen. Efa mitady an Jesosy ianao de mahita fahagagana. Manao fahagagana mahagaga izy. Halleluja. Fa ianao miazakazaka amin'ireny fiangonana reny. Halleluja. 20 avy tamintsika ihany no niala ireo, nefa tsy mba namantsika izy. Fa raha tahiny namantsika izy de ho nitoetra tamintsika ihany, fa efa niala izy mba seho fa tsy hisantsika izy rehetra. Namantsika ihany zany hoe nanompo an Jesosy ihany, nalala an Jesosy ihany, fa nivadika. Vadika amin'Andriamanitra, vadika amin' Jesosy. Raha manao ny sitrapony nofo ianao de tsaroa fa efa nisany miandra ny antikristy. Ela mitandrina. Satria tsy avy amin' Jesosy ny sitrapony nofo.
satria ny sitrapon'ny nofo dia filany izao tontolo izao, filany nofo, filany maso, filany ty vatanao ty, dia faly iny tsy ataony satana, iny tsy ho kitihiny mihitsy ianao, milamina ny fiainanao. Zay mahatonga ny olona indraindray ao anatin'ny fahotana izy dia mahazo valim-bavaka iny dia faly, satana manome valim-bavaka ihany koa, manome valim-bavaka anao izy fa tsy mampibebaka. Omeny valim-bavaka ianao, mahazo zay rehetra irianao anao fa tsisy fibebahana, tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra fa sitrapon'ny nofo ny tanterahanao. Mitandrema miala amin'ilay sitrapon'ny nofo fa tsy avy amin'i Jesosy. Sitrapon'ny nofo io dia efa iandrasanao an'ilay antikristy, efa manangona izy amin'izao, manangona ny azy, ary hipetraka izy teny hoe izy n'Andriamanitra, manomboka anao sakrifisy amin'izay izy. Halleluja. Manangona izy satria izay tavela dia azy eto hiaraka anjaka hiaraka amin'ny eto mandritra ny fotoana. Fa raha ianao izasy ianao manao sitrapon'ny fanahy, mandeha araka ny fanahy, zay le miomana le fanjakany Jerosalema vaovao hidina amin'ity tany ity, ilay Jerosalema vaovao, ny masina ihany no miditra any, ny olona marina ihany no miditra any, ny ota tsy tafiditra any, ny sitrapon'ny nofo tsy tafiditra any. Halleluja. Aleo aloha anao mararitsy aleo, mararirary aloha zao hoe mijalijaly amin'ny fanarahana an' Jesosy. Tsy aleo mijalijaly, toy izay anao miliba manao izay tianao atao. Nefa rehefa avy eo aiza? Halleluja. Hivavaka antsika, ngataka amin'ny Tompo mba hampitoerany tsara, handeha araka ny sitrapony, mba tsy handeha araka ny nofo. Amen. Matsapa ao tariny fanahy masina amin'izay hivavaka antsika amin'izay mba tsy ho tia izao tontolo izao isika, mba tsy ho tariny ara-nofo tsika, mba hatohitra amin'izany tsika. Halleluja. Angatao amin'i Jesosy fa in Jesosy atao zany. Jesosy malalo. Eny Tompo zany tokoa ny teninao Jesosy, tianao ambara aminay amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy io. Jesosy tario zay Jesosy andeha araka ny fanahy, esoro aminay Jesosy ny fanaon'izao tontolo izao, alaviro anay ny fanaon'izao tontolo izao Jesosy eo, alaviro anay zany Jesosy eo, andehananay araka ny fanahy, andehananay araka ny fanahy, sarao aminay zany Jesosy eo, sarao aminay ny ara-nofo rehetra, ny zavatra araka ny nofo rehetra, ny filany maso, ny filany nofo, esoro aminay Jesosy eo, foka zay andeha araka ny sitraponao, mba hafanay mahita anao Jesosy eo, mba hafanay mandova ny lanitra Jesosy eo. Jesosy malalo, karabashe karababa, kerabashe karabakarios karababa. Jesosy eo mifony izay raha mandeha ara-nofo, mifony izay Jesosy raha mbola tsy matateraka ny sitraponao, fa ny sitrapon'ny nofo Jesosy ny aranay, fa tsy ny sitrapon'ny fanahy. Mifona Jesosy eo, mifona dada malalo, mifony izay Jesosy malalo, tario izay andeha araka ny fanahy dada, ampianaro izay Jesosy eo, ampianaro izay Jesosy eo, andeha araka ny fanahinao masina. Alaviro anay Jesosy ny asan'ny nofo rehetra, alaviro anay mba iomananay amin'ny fiavinao, mba ho fiangonana tsisy pentipentiny izay, mba ho fiangonana tsisy tasy izay, ahitanao raha tonga eny amin'ny lanitra, iona aminao raha tonga eny amin'ny lanitra. Jesosy, raha tonga ho isan'ny zanak'olona, movy ahita finoana eny ambony tany. Raha tonga Jesosy, movy ahita finoana izy ety ambony tany. Le finoantsika amin'izao vaninandro farany izao, mila matanjaka ny finoantsika, mila matanjaka ny finoantsika, mila mitombo ny finoantsika. Aza matokotoko tena, aza matokotoko tena. Amen.
ny finoanao izy ny tompony mahavoavonjy anao. Zay ny azavaiko teo hoe tsy le anarana, tsy le titre entinao mihitsy, fa le finoanao an Jesosy. Na eo le titre omeny Jesosy, le anarana omeny Jesosy, na eo reny dia tsy iny zany no idiranao any amin'ny lanitra, fa le lalana rahanao, le fahamarinana rahanao, le fiainanao miaraka amin'ny Jesosy. Amen. Omeny reny raha mbola ety ambony tany tsika, satria tsika miaramilana, dia omeny anarana, omeny grady, fa tsy iankina tsika. Ampitomboy ny finoantsika, afaka tsika mandeha araka ny fanahy tsara, afaka tsika mahatohitra ny ota, mahatonga tsika tsy mahatohitra indraindray, tsy ampivavaka, tsy ampivavaka, tsy mahafohy fotoana ho an'i Jesosy. Na ny toerana misy atsika mety en danger tsika amin'ny toerana misy atsika, mahatonga anao tsy afaka mivavaka. Zay lazaiko antsika teo, nisy fotoana tsy afaka mivavaka mihitsy mivoaka ny trano, danger tsika raha vao tsy mivavaka. Ary fahotana, na tsy mamaky baiboly, fahotana. Jereo tsara ny trano misy anao. Raha misy sakasakana tsy ahafahanao manompo, tsy ahafahanao mivavaka, mila ianao mitady moyen. Za raha vao ny toerana misy anah rehefa tsy ahafahako mivavaka, non. Dia leoko miala amin'ilay toerana mihitsy. Na misy zavatra tsy ahafahako mivavaka ka sakana, satria le fahavalo miditra foana, miala amin'ny zavatra anankiray izy, miditra amin'ny zavatra anankiray. Halleluja. Tsy manaiky mihitsy aho. Aleo zaho veriny rehetrarehetra toy izay veriny fiainam-bavako. Non. Halleluja. Raha ny olona misakana anao tsy hivavaka, misakana anao tsy hiditra ny lanitra. Inona ny andresenao ny fahotana? Ahoana ny andresenao io? Tsy amin'ny herinao ianao miteny mihitsy, na amin'ny heriko za miteny, fa le vavaka ataonao no manombo an'io nofinao io. Ny vavaka ataonao no manomboka misakana Jesosy ny fahotana. Misy ny fakam-panahy manomboka miteny anao ny fanahy masina. Attention! Satria noho ninona? Noho ny anao miray amin'ny vavaka. Halleluja. Dia faharoapolo, fa ianareo kosa manana ositra, halleluja, avy amin'ilay masina ka mahalala ny zavatra rehetra. Olona manana ositra zany manana fahalalana ny zavatra rehetra. Apetraka ny fanahy masina ao anatinao io, ampahalalana ianao, mahatsapa-zavatra ianao. Amen. Tsapa-zavatra ianao. Io ositra ao anatinao io, ny ositra ny fanahy masina, lehibe mihoatra ny zavatra rehetra io. Lehibe mihoatra ny zavatra rehetra. Tsy azonao takatakalona inona na inona io. Tsy azonao mena na iza io. Jesosy no manositra. Marina ny mpanompon'Andriamanitra mivavaka. Marina ny mpanompon'Andriamanitra mametra tanana, fa olombelona tahaka anao izy. Fa Jesosy no manome ny ositra ao anatinao. Dia ilay fanahy masina, ka io fanahy masina mila mitombo, fa tsy mihena. Ny dimension ny fanahy masina anatsika mila mitombo arakaraka ny hitatsika ny fiainana, hitatsika ny zava-misy, arakaraka an'izay mila mitombo ny dimensiontsika. Fa tsy hoe mitombo asa ianao, tsy hoe mitombo occupation anao. Au contraire, ny miaraka amin'ny Jesosy tsy mitovy amin'izao tontolo izao. Mila ny occupation anao amin'ny Jesosy mitombo ny fiarahanao amin'ny Jesosy.
ohatra bloquenao amin'ny lalana anankiray mitady lalana hafa na ahoana koa ny resako amin'ny Jesosy, bloquenao ato mitady lalana satria tsy maintsy miditra foana le fahavalo misakasakana anao tsy ho any an-danitra, fa ianao miady, ianao mangataka fahazavan-tsaina, ianao mangataka amin'ny Jesosy aiza koa ny lalaka alehako, ina koa ny ataoko Jesosy ifandraisako aminao. Halleluja. Ositra ny fanahy masina anatsika eo, ary tsy homemeny Jesosy fontsiny io raha olona tsy ahitondra azy. Fomba manao ahoana nomezan'i Jesosy ny fanahy masina ao anatinao nefa tsy hainao mitondra azy? Fanahiny ray ange io e, fanahiny ray eo anoloan'ny seza fiandrianany, fanahy fito n'Andriamanitra, maso fito mahita indray mpimaso zao rehetra zao. Ositra omeny Jesosy ianao, ka raha ositra io entinao any amin'izao tontolo izao tsy omeny Jesosy ianao mihitsy, tsy hoany mihitsy Jesosy. Tandroany zao nisy rahavavy anankiray dia ontsa ny foko, mbola miadana manko tsika, mbola miadana. Saraka miankonana izy noninona noho ny fivavaka ataony. Sao izy mivavaka, Jesosy, lasa aratsiratsiny ankonako satria izy manomboka mitory hoe za mijangajanga nareo, tsy mety ataonareo misotro toaka. Ny fianakaviany zany mivavaka, fa vavaka ny alahady, vavaka religion. Zao izy felana mitory amin'izy ireo, tory amin'izy ireo, aza mijangajanga io zay fivavahana reo ty mahadala izy. Zany no ataony zay le fahadalana eo amin'olombelona, fa fahindrinany tren'Andriamanitra. Androany tsika mety miteny hoe adala miteniteny foana, fa un jour hiatrika tsika ny fanatrehan'ny ray amin'ny seza fiandrianana. Zao izy lasa ifikifoka, lasa atao hoe ladala izy ny fivavahako, dia sahirana izy dia nitady trano, dia nitoka trano, dia nanofa trano efa izy mananjanaka kely, ontsa ny fonao. Noho ny fanarahana an'i Jesosy, dia izy hoe manekeo ao an'izany, tsy avelan'i Jesosy zany ao ianao. Ny olona marina zany tsy avelan'i Jesosy. Na dia manofa trano kely ary ianao, trano bongo ao mipetra noho ny amin'ny fanahinao, arovo ny fanahinao. Zay nanalàn'Andriamanitra ny Abrahama tao miankonana. Misy mandalo ady amin'ny fanarahana an'i Jesosy, enjena ny fanarahana an'i Jesosy. Efa manomboka izy ao, efa manomboka. Na hatramin'ny ankonana ary ankahalanao izy. Matthieu 24. Isaraka ny virjina endry sy ny virjina dala. Fa Jesosy tsy mandao ny zanany zany. Non, tsy mandao ny zanany zany Jesosy. Lasa kailandry zareo zao izy. Noho ny amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Nefa za taty andafo izy, tany andafo izy, ny vola lefa hanina zaza, repante voanjaty. Le fiainan'olombelona, zanak'olombelona, tsy ako ahoana miteny anazy fa mahontsa fo le izy, mahontsa fo zany. Fitiavana tsy resa-bola mihitsy. Raha manome anao dia amin'ny fo, amin'ny fitiavana, amin'ny fanetretena hitan'i Jesosy zany. Amen. Fa ny tiavanao ny zanakinao, ny tiavanao ny raha vavinao na ohatra zany le resa-bola.
hanadinan'Andriamanitra anao zany, misy farany zany rehetra zany. Rehefa avy eo ahidikilikanao amin'izay tsy mety. Fa izy ao mahere zao aza mamaly ratsy izy ireo. Any Jesosy ny fahamaliana. Fa ianao tohizo ny vavaka anao, tohizo ny fandehananao ny fahamarinana. Amen. Ho avy zany na iza na aiza, na iza na aiza, ho avy zany zavatra zany, na tiatsika na tsy tiatsika, tsy maintsy ampisaraka ny ondry sy ny osy Jesosy. Amen. Ka izay zany akaiky ohatra hoe le toerana zany nisy azy tsy nahalezin'ny fanahany, dia aleo no izy nanijaly ary anofatrany naninana kely izy mianaka, mihinana kely eo izay dia afaka mivavaka tsara ao, fiandrasa ny fanahiko izy madio. Izany tena zanakan' Jesosy zany, mijery le aim-panahany fa tsy le hoe ato ao na hoe hihinam-be ato ao, manan-karena be ato ao miadana nefa ny fanahinao maty. Halleluja. Fahoriana tsy maintsy lalovantsika zany. Noho ny fitandreman'le ositra ao anatiny, ositra ny fanahy masina io zany, ositra ny fanahy masina ao anatsika io zany, tsy mahalezy anao zany io rehefa mitoerana tsy akasitrahany, tsy manaiky ny fanahy masina, na ianao ny alainy teo na le olona ny esorina. Halleluja. Zay raha vanao olon'Andriamanitra mandeha mifatahorana azy, mety atsiaro marary ianao mangirofiry ianao, satria tsy maintsy izay lalovana ady atrenao, fa fanahy masina menaka anao misy fiadanam-po ianao. No, maninona tsy mahafaty rehefa mihinana kely ianao hoaninao iny efa mizatra an'izany ianao manomboka zao, efa mazaka anao na ny fahoriana zay ho avy. Fa le akanjonao ambenanao, le fahamarinao sy ny fahamasinanao tsy voaloto, le ositra, le akanjonao tsy voaloto, satria mety hiaraka miankonanao ianao. Ohatra ny raisiko eto, fa tsy miteny misarako ianao miankonanao, tsy zay mihitsy. No, fa io araka ny fitarian'ny fanahy masina. Fa mety zay ny azo hoe hanimba ny ara-panahiny, dia aleo ny izy nitokana, aleo ny izy nanao sakrifisy na mihinana kely ary zay izy mandritra ny moi misy kely hoanay, fa za afaka mivavaka ho izy. Fa zao izy tany tena tsy afaka mivavaka ho izy, mitory amin'jareo zao izy dia mezan'jareo, tenen'jareo lasa dala sy ny sisa. Halleluja. Amen. Ka mila zany tandremantsika le ositra ao anatsika, fa tsy hoentihoentina fotsiny amin'izao. Rehefa miteny fanahy masina hoe aty dia aty, ary dia ary, ity ny lalana dia araho, ity na io manoloana ino na inona eo, dia mandeha anao manaiky ianao, satria zay no tiany, zay no tadiaviny, tsy ny sitraponao ny atao fa ny sitrapony. Jereo tsara reo mpaminany teo aloha, Eli taiza nandehanany Elia, Eli mpaminany, ny azakazaka izy nandositra any Jezabel, fa mbola naverin'Andriamanitra ny ray mandeha. Tsy atio izy Andriamanitra, ndany izy miverin'Andray mandeha dia hosoro ho mpaminany izy Elisa. Halleluja. Jesosy mihitsy zany no mitarika atsika, fa tsy olona na mpanompon'Andriamanitra, fa ianao mihitsy mangataka aminy ahoana aiza nitondranao azy Jesosy, ina koa ny ataoko Jesosy ao. Halleluja. Amin'iny ianao migarde an'ilay fanahy masina ao anatinao.
miaro le ositra ao anatinao. Io ositra io tsy entikentina ianao aiza na aiza. Ositra ny fanahy masinao tsy ataonao, tsy entikentinao fotsiny amin'izao mandeha rio dia lasako, misy anniversaire dia lasako, misy fety dia lasako. Tsy entina fotsiny ohatra zany ny ositra ny Jesosy. Fa any dia perte anao miala ny fanahy masina. Jereo tsara reo olona manana ny fanahy ratsy ao anatin'ireo apetrahan'ny Satana reo. Raha vao hiditra amin'ny fiangonana misy herin'ny fanahy masina mijano ivelany eny le devoly miafy. Tsy miditra ao satria matahotra an'le afo izy. Tahaka an'izay koa ny fanahy masina. Tsy entinao fotsiny amin'izao mitoerana tsy izy, tsy misy fanatrehan'Andriamanitra, toerana tsisy voninahitran'Andriamanitra, tsy azo entinao any ny herin'Andriamanitra. Zany fa miresaka amin'le dimension hoe fidirana amin'ny fahamasinana. Fahamasinana tanteraka, fahamasinana hidiranao amin'ny fitoerana masina io. Ahafahanao miandry an'i Jesosy dia mitandrina amin'ny tongotra anao, mitandrina amin'ny masonao, mitandrina amin'ny rehetrarehetra satria anao tempolony. Andifa 1:20 tsy nohony tsy ahafantaranareo ny marina no nanoratako taminareo fa noho ny ahafantaranareo izany sy noho ny tsy fisiana lainga avy amin'ny marina. 2:20 iza no mpandainga afa-tsy ilay mandany Jesosy tsy ho Kristy. Izy no antikristy dia izay mandany ray sy ny zanaka. Izay rehetra mandany zanaka no tsy manana ny raiko. Izay manaiky ny zanaka no manana ny raiko. Halleluja. Izay mandany Jesosy, izay mandany le fahamarinana dia efa tsy manana ny Jesosy. Izy ao izy ny ray ny lainga. Satana ny ray ny lainga. Raha vao anatin'ny lainga zany tsika dia tsy ao Jesosy. Jesosy ao anatin'ny fahamarinana. Amen. Manao ny marina, milaza ny marina, miteny ny marina, tsy zavatra miafina. Amen. Misy hoe manafikafina fahotana, tsy ambinina raha vao manafikafina fahotana zany ianao. Fa aleo ianao miteny ny zavatra nataonao dia iny mahafaly an'Andriamanitra dia mibebaka ianao. Izay no ahazoanao famindram-po sy famelan-keloka. Halleluja. Izany hoe ny lainga zany, ary misy koa mandany Jesosy tsy ho Kristy. Anisan'izany fiangonana katolika. Mialatsiny. Satria izy ireo mivavaka amin'ny Masy Maria tsy vavahana. Maria niteraka an'i Jesosy. Reniny ara-nofo fa ny Jesosy dia Andriamanitra ary ny rainy dia any an-danitra. Izy natao hoe zanak'Andriamanitra, tsy niteny mihitsy ny Baiboly hoe izy ny zanak'i Maria, fa zanak'Andriamanitra. Halleluja. Dia ireo fiangonana ireo zany efa manomana ny antikristy. Jesosy zany teny eto, teny amintsika zany le fiomanantsika, anomana le fanjakana lanitra, anomana le fanjakana le fiavian'i Jesosy. Mila mifaly tsika fa ho avy Jesosy, fa mila mitandrina ihany koa. Satria fifaliana ho lehibe ho antsika kristianina zany hoe hiakatra zany amin'ny voninahitra. Fiakarana amin'ny voninahitra ane zany. Ka raha ohatra zany mandinika tsika, samy mandinika tsika tsirairay avy na zany atan'izany, na za mitorina ianao miaina, na tsy haiko ianao amin'ny plasy misy anao. Ohatra tsika zany mivavaka isan'andro, mandeha am-piangonana tsika, dia fantatra fa kristianina tsika, nefa tonga Jesosy tsy tafakatra. Iza ny aneso antsika voalohany? Satana. Sy ny manodidina atsika. Izay mahatonga atsika hoe mila atsika raigila tsara mba hiakatra amin'ny voninahitra atsika hitan'i Jesosy. Tsy hoe nanompo ihany, nivavaka ihany, nefa tsy hitan'i Jesosy, nefa ho any amin'ny fahaverezana. Ny nanompoako manomboka
nanompoako an' Jesosy zany zava-pona zany. Tsika tena Andriamanitra misy diso zavatra ray loha ianao tamin'ilay mpanan-karena dia efa tsy mahita an' Jesosy. Mba eritrereto fotsiny revana diso zavatra ray loha. Diso zavatra anankiray fotsiny. Tsika zay le hoe matery ny lalana, zay le mila iambenana isan'andro, minitra, segondra. Nataon'olona adala ianao tsy maninona, tsy maninona. Aleo ataon'olona adala, aleo adala, ataon'olona adala ianao tsy maninona. Toy izay ataon'i Jesosy Andriamanitra adala ianao. Fa adalany amin'ny olombelona fahendrena ao anaty an'Andriamanitra. Halleluja. Satria tsy maintsy lasa salany adala ianao hitady an'i Jesosy alohan'ny hiaviany. Tsy maintsy. Satria mafy angiry firy ny zavatra isy amin'ny tany ity. Angiry firy ny kristianina tena hoe aiza ihany Jesosy. Ka raha mitoerana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra iandrasanao azy, amin'ny toerana ohatra tsy ananao fahafahana mivavaka, danger ny fananao. Manontanian'ny Tompo hoe aiza ny andrasako anao Jesosy. Efa nentiko teto izay fanazavana an'izay rehetrarehetra izay. Anontanio an'i Jesosy. Mila toerana masina ho an'i Jesosy. Mila toerana akasitrahany, izy mihitsy manindry an'ilay toerana iandrasanao azy. Ireo tsara ny zanak'Israely fa tsy afaka niasa Andriamanitra tamin'izy ireo tany Ezipta. Dia tsy maintsy nesorina tao izy ireo. Avelao inona ny teny Mosesy? Avelao ny oloko, inona ny tena Andriamanitra? Avelao ny oloko hanompo aho izy Andriamanitra. Satria tsy afaka nanompo an'Andriamanitra izy ireo tao. Satria niasa andao aman'alina. Nanompo olona fa tsy nanompo an' Jesosy. Na ny toerana ho mila ny tompo no manontany ny tompo ianao aiza ilay toerana. Alohan'ny hiaviany. Mba ahafahanao mitsena azy. Amin'ny toerana tsisy pentipentina, masina. Masina ho an'i Jesosy ny toerana. Amin'izay fotoana izay ny toerana misy ianao na ny mpamosavy tsy tafiditra ao. Satria feno afo. Dia ny zanak'Israely niala tao. Nesoan'Andriamanitra tao Ezipta. Andeha any anefitra, any nanompoana any izy ireo nanomboka nankalazany Pasaka. Pasaka voalohany tao misy rehetra fa nitokana izy ireo toerana izy ireo nanaovany ilay rano atao teny amin'ilay varavarana. Fa rehefa tany anefitra izy ireo nankalaza voalohany ilay Pasaka. Tany izy ireo nanompo. Hoentin'Andriamanitra izy ho any amin'ny tany Kanana. Ka tsika koa zany alohan'ny hiavianao andehananao amin'ny Jerosalema vaovao eo any an-danitra dia tsy maintsy manontany ny tompo ianao aiza ilay toerana. Fa ny zanak'Israely dia tany anefitra. Dia ilay efitra nampimenimenina an'izy ireo. Dia amin'ilay toerana iandrasanao Jesosy tsy maintsy hisy fizahan-toetra be dia be ny lalovanao. Tsy maintsy hisy ady, tsy maintsy lalovanao. Fa mila misaotra ny tompo foana ianao. Izay nampimenimenina ny zanak'Israely sasany dia maty teny an-dalana. Tsy tonga tany amin'ilay tany Kanana. Ka ny tompo zany tsy afaka nomenao fotsiny amin'izao ilay osotrany amin'ny toerana tsy akasitrahany. Mety eo ny fanahy masina manatrika. Mety atsika ilay fanahy masina manko tonga ny heriny.
fa le mitoetra ao anatinao iny hafa indray koa iny. Amen. Iza no mpandainga afa-tsy ilay mandà an Jesosy tsy ho Kristy. Izy no antikristy dia izay mandà ny Ray sy ny Zanaka. Efa nazavaintsika teo. 7:20 Ary ny aminareo dia izay farenareo hatramin'ny voalohany no akoa hitoetra ao anatinareo. Raha mitoetra ao anatinareo izay efa renareo hatramin'ny voalohany dia toetra ao amin'ny Zanaka sy ny Ray kosa ianareo. Ary izao no teny fikasana izay nataony tamintsika teny fiainana mandrakizay. Izany zavatra izany no voasoratro taminareo ny amin'ny mamitaka anareo. Ary ny aminareo dia ilay ositra nyraisinareo taminy no mitoetra ao aminareo, ka tsy mila ampianarin'olona ianareo. Nomena ositra antsika, io ositra ny fanahy masina io no mampianatra antsika, mampianatra ny fanahy masina. Zalo mahatsapa an'izay tena hoe misy dingana enton'ny tompo foana amin'ny fanarahana azy. Ny fanahy masina mitarika zao indray dingana manaraka, zao indray misy zava-baovao foana entiny, misy zavatra dia le zavatra omeny zany. Halleluja. Tsara ny fanahy masina ry avana, tsara mahafinaritra miaraka amin'ny Jesosy. Marina fa tsy mora le lalana tery fa rehefa miaraka amin'ny fanahy masina anao feno fifaliana. Isaky ny misy etape sa zavatra tsapako zavatra isaky misy ny etape hitondrany tompo anahy dia misy ady lehibe hatreko. Isaky ny misy dingana hitondrany tompo anahy misy ady hatreko. Fa ny mampiavaka antsika zanak'Andriamanitra mivoaka mpandresy. Amen. Mivoaka mpandresy. Isaky ny misy etape hitondrany tompo anahy tsy maintsy misy ady ao hatreko. Halleluja. Fa mila mahazaka an'izany tsika ry havana. Fa tsy mora, teny antsika fa tsy mora. Tsy mora. Le etape lalovanao, le ady lalovanao alohan'ny hitondrany tompo anao amin'ny dingana, le dimension. Zay zany mahatsapa isaky ny zao mahatsapa zany zay zavatra zay. Zao teo aloha tsy mahatsapa. Fa mandeha fotsiny. Zay le mahatsara miaraka amin'ny fanahy masina zany, ampatsapany anao le zavatra. Dia manomboka hainao amin'izay mitondra azy. Le ady hatrehinao io fizahan-toetra. Le ady hatrehinao izahana toetra anao aharitra avy anao. Dia raha maharitra mandresy an'io anao couronne anao io. Couronne. Satroboninahitra ao. Jereo tsara fa ny miaramila rehefa maharesy anady na misy zavatra ohatra ny rana nanao mission, arakaraka mission iny nandresy izy dia misonitra grady. Tahaka an'izay koa tsika ao amin'i Jesosy. Satria le fahavalo resinao amin'iny fotoana iny, misonitra dimension anao. Za teto tsy manandratra ny tenako fa mampianatra. Halleluja. Amen. Ary ny aminareo dia ilay ositra noraisinareo taminy no mitoetra aminareo, ka tsy mila ampianarin'olona ianareo, fa satria ny ositra avy aminy no mampianatra anareo ny zavatra rehetra sady marina, fa tsy lainga zany dia tomoera ao aminy ianareo araka ny nampianarany ianareo. Mila mitoetra ao aminy. Ry havana, raha ianao tsy hazaka ny fizahan-toetra sy le ady hatrehinao dia mijanona amin'ny baziny zaza ra-panahy eo ianao. Amen. Fa arakaraka an'ireny zavatra mitranga ireny zany mahamatotra anao ara-panahy.
manomboka mihamatotra ianao, manomboka mihamatotra ianao ara-panahy, manomboka fantatrao aive zao, aive zao, aive zao le izy. Amen. Raha tsy mandalo an'ireny ianao tsy ho fantatranao mihitsy. Halleluja. Dia amin'iny fandresenao amin'iny fotoana iny anosoran'i Jesosy anao ositra. Dimension. Anosoran'i Jesosy anao ositra. Amen. Ka io fanahy masina zany mampianatra antsika izy. Mampianatra, mahatsapa zavatra ianao. Misy zavatra misy tsy haiko ohatra zay zany, misy zavatra petraka ny fanahy masina atao amiko dia tanteraka le zavatra, mihatanteraka le zavatra. Misy zavatra teneniko, mihatanteraka le zavatra. Aiza manomboka atsako tsy za le izy ke fanahy masina miteny. Halleluja. Tsara Jesosy ry havana. Rehefa ianao mandeha amin'ny fahamarinana matahotra azy, tanterahany izay rehetra teneninao. Oh Jésus, tanterahany izay rehetra teneninao. Izay mahatonga hoe mpanompon'Andriamanitra tsy mety raha tezitra aminao. Raha ianao mampatezitra azy tsy tsara. Amen. Satria raha vao mitera ilay mpanompon'Andriamanitra tanterahany Jesosy io. Tanterahany. Halleluja. Satria ianao mpanompony, izany mpanompony Jesosy zany malala eo masony. Za tsy mirehare akory fa miteny amintsika le hoe ositra, le dimension ositra ao anatinao aiza. Fa rehefa ao anatinao io ositra io hainao mikolokolo azy, hainao mitandrina azy. Izay rehetra lazainao tanterahan'i Jesosy, izay rehetra teneninao tanterahan'i Jesosy. Amen. Vao miteny ianao tanterahan'i Jesosy. Halleluja. Misy fotoana zany rahavavy anankiray tamin'izay fotoana izay zany fijoroam-bela ataoko eto, tsy hoe mirehare akory fa ny teneniko amintsika zany ananantsika firaisana amin'ny tompo, ary ihany koa tsy hamalitsika ratsy ny olona manao ratsy aminao dia hoe valiko ratsy koa iny dia tsy tenenako tsony, mbola tsy ao anatinao ny fanahy masina. Fa rehefa ao anatinao ny fanahy masina, niza manao ratsy ianao, niza miteny ianao, niza manao ratsy ianao, mikapoka anao, inona ny mitondra nanazon'i Jesosy ry havana? Nokapohina, nitsilo, nosatrona, fangana maly Jesosy, fa avy eo izy nisandratra amin'ny voninahitra. Le fiaretanao mangiry firy ataon'olona zay tian'olona anaovana anao, zay ataovan'olona anao, zay teny ratsy tenen'olona anao, fanalam-baraka tenen'olona anao, ekeo zany rehetrarehetra zany fa ositra ho anao. Halleluja. Ositra ho anao. Avelao ny olona anao zay tiany atao, avelao ny olona iresaka zay tiany tenenina, aza mamaly anao. Any Jesosy zay na tonga Jesosy hoe ianareo angina testamenta taloatra amin'ny testamenta vaovao tenin'Andriamanitra iray ihany reo. Fampiankana. Ianareo angina. Avelao izy ianao zay tiany atao. Zany fa matorana ara-panahy daholo zany. Raha tehitaiza ny fanahy masina miaraka aminao, sady mampianatra, dia tsy maintsy manetry teny ianao mangina. Tsy maintsy manetry teny ianao manaiky izay anaovan'olona anao. Halleluja. Any Jesosy ny fahamalina voalazany ao amin'ny teniny ange zay. Ianareo angina fa zaho no hamaly ianareo. Dia tsy idiranao tsony iny nataon'i Jesosy an'iny olona iny fa ny anjaranao mifona ho an'iny olona iny foana. Tsy hoe miteny ianao hoe ataovan'izao i Jesosy, ataovan'izao i Jesosy. Non, tsy zay. Fa ianao mivavaka azy mifona amin'izay nataony ianao.
Alléluia. Le raha vavy tamin'izay fotoan'izay niara-mipetraka zay de tsy haiko hoe inona ny zavatra nahazo azy. Lasa nalainy tao daholo ny entana de babangona andraitrano satria za tamin'izao moa zany tsy de efa miasa loha loatra zavatra ny vidividy zavatra zany. Za tamin'izay tsy nanana seza, za tamin'izay nifandrina angamba zao inona tsy mamenatra anazy zany fijokolombelona zany, fandrina kelikely zay zany, fandrina efa ratsiratsy zany le fandrina na de babangona de nitra avy any niaraka amin'izay namako zay niaraka amiko, taitra be za sady gaga manitominy tao daholo ny entana. Nandeha lera vavy avy eo de nivavaka. Jesosy amboary ny foko, Jesosy omeo fo madio aho, Jesosy ataovana fitiavana azy aho, Jesosy mamela ny elokiny aho. Vavaka teo de nisy lapeta ao anatiko sy fiadanana de tsy nanana elo ny raha vavy azy, saorako azy ny zavatra rehetra. Amen. Ireo zavatra ny tany mahafatifaty antsika reo tsy hoentsika makaiza reo, reo hoentana sy ny sisa reo tsy hoentsika makaiza zany. Amen. Nazonao i Jesosy zao rehetra zao nefa very ny fananao. Ho aniza reo fanananao reo? Ny akanjo mahafatifaty anao, ny akanjoko rehetra tsy kasikasina mihitsy, ry kiraroko tsy ataon'izao mihitsy. Hoentinao ve rehefa miala amin'ity tany ty anao? Tsisy fitondrana io tsika. Amen. Zay izy ny tompo hoe mipetraha eo ambany tongotra izy mandra-panaoko ny fahavalonao, mandra-panaoko ny fahavalonao. Mivavaka ho an'iny fahavalonao iny ianao, indray mandeha eo ataon'ny tompo tonga eo aminao. Tsy amin'ny alalany hoe izy mifona, tsy amin'ny alalany hoe izy fa izy ihany no hamonjy ianao, izy ihany koa ataon'ny tompo fitaovana hamonjy ianao. Amen. Za zany eto resaka dimension spirituelle, miresaka eo eto resaka hoe le ositra omeny Jesosy atsika, mila haitsika mitondra an'io fa tsy hatsotsoina fotsiny ny fanahy masina, tsy tenenina fotsiny ny fanahy masina, fa mila hainao miaraka aminy mba haizany mitondra anao koa ahafahanao miditra any amin'ny fanjakany lanitra. Alléluia. Rehefa nandeha raha vavy, nandeha nody tamin'izay, tsy hitako ny olona ho izy ametrahako ny entana fa ianao izy felana mipetraka ato. Le entana ny sonony rehetrarehetra mbola za ihany mipetraka ao rehefa vavy. Alléluia. Ny tiako ambara zany, za tsy manenjika, tsy malahelo, tsy manana lelo amin'izany izy. Tiako daholo ny olona rehetra fa exemple sy fijorombela ahaizantsika hoe satria expérience ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy, expérience isan'andro. Amen. Ny famalina ho i Jesosy tsy atsika fa an Jesosy. Mety un jour koa patsapahany tompo tena le olona. Amen. Io zany mampianatra atsika isan'andro zany fanahy masina, mampianatra mitarika atsika, manaiky tena hoe za aloha tena hitako hoe ositra ny fanahy masina io zany tena mila fitandremana. Alléluia. Mila fitandremana. Tsy azonao tao ny miadiady amin'olona, tsy azonao tao resaka be. Raha ny tena mpivavaka izy ny tsy mahafehy vavany izy, ny lelany dia tsy azo tao hoe mpivavaka.
Halleluja. Tena manomboka ianao ampianaran'ny tompo zany ianao manetry tena amin'ny rehetrarehetra, manetry tena tsy mamaly olona. Ataonao olona mivazavazanao eo no eo zany fa nahita indray mandeha mivazavazanao eo no eo. Inona tsy zakany devoly, le ositra ao anatinao tsy zakany. Dia ampiasainy le manodidina anao amizay ianao zany le fonao aratra, le fonao maloto dia tsy mahita an'Andriamanitra amizay ianao. Ampiala le ositra mihitsy ny tandron'ny Satana, dia inona le manodidina anao amizay ampiasainy. Amen. Aza mba manaiky ampasain'ny Satana. Na hivazavaza toy na tsika tsy izay ny fahamarinana, tsy izay le hoe mahamarina anao. Ao anatin'ny fahanginana no misy ny marina. Sady na marina anao na diso ianao, tsika rehetrarehetra tsisy ilaza hoe na ihany marina, Jesosy ihany manamarina antsika. Na diso aho na marina aho, Jesosy manamarina anao. Mivavaka anao dia hamarin'i Jesosy, amboariny ny fonao. Halleluja. Ten'olona miteny ianao dia izay rehetra tenen'olona dia ataonao eny tsy hainareo hoe ahoana mitondra le ositra. Misy zavatra azonao tenenina, azonao hitsangana ny hijoroana amin'ilay fahamarinana ny fanarahanao ny Jesosy. Fa misy zavatra tsy azonao valiana raha vao zavatra hitondra ady, hitondra fikorontanana. Mila hainao miteny. Mila hainao zany hoe mitondra an'izay, manafanginana ianao raha vao hitondra ady. Satria miala ny fanahy masina, tonga dia miala ny fanahy masina. Halleluja. Ka izay zany dia hoe ositra ny fanahy masina ao anatinao ampianatranareo zavatra izay sady marina fa tsy lainga zany dia tomera ho aminy ianareo araka nampianarana anareo. Ary ankehitriny anaka tomera ho aminy mba hananantsika fahasahiana raha iseho izy, ka tsy homenatra eo anatrehany amin'ny fiaviany. Raha fantatrareo fa marina izy dia fantaro fa izy rehetra manao ny marina no zanany naterany. Halleluja. Izay manao ny marina no zanany naterany. Ary le ositra ao anatintsika ho izy dia avelo izy hitoetra tsara ao anatinao zay le tiako hoe arovy le ositra ao anatinao. Aza entina fotsiny amin'ny toerana tsy azonao entina izanay iza io, tsy azonao naova ninina hoe andeha ariny ana dia andeha koa za, andeha ariny namako ry dia za koa tsy mananamana tsony ianao fa Jesosy ny namanao. Mba tsy homenatra ianao amin'ny fiavian'i Jesosy, mba tsy homenatra antsika amin'ny fiavian'i Jesosy. Raha tsy fanahy masina anie tsy afaka hitan'i Jesosy tsika. Izay mahatonga antsika mila kolokolotsika ilay fanahy masina. Amen. Ka arakaraka itombony io satria tsy faly Satana, satria fantany tsara ilay ositra ao anatinao, io no mitarika anao dia hamono an'ilay ositra ao anatinao ny tanjona. Dia ampiasainy amin'izay manodidina anao mba hahatonga anao kivy, hahatonga anao hifamaly, hiady amin'ilay olona nan'olom-po, tsy hamela heloka. Dia aza mijery an'izay ianao, aza mijery an'ireny, mba hanjiny foana Jesosy. Arakaraka hisondrotanao dimension no mihamafy ny zavatra lalovanao. Dia tsy maintsy zakainao satria zahina toetra anao. Halleluja. Ohatra zao olona ina teny Jesosy raha misy olona mamelaka ny tamananao ankavizo be ihany koa ny ankavanana. Jesosy ny teny an'izay.
Petera ny napaka ny sofin'ny lehilahy no amitran'i Jesosy. Jesosy anao zao medina reo tsy niteny zay mety Jesosy. Tsisy ady ao amin'ny Jesosy. Tsy ho voafitaka atsika hoe fanahy masina antsika, fanahy masina atao anatiko nefa atsika miady. Tsy ao anatin'ny ady ny fanahy masina. Halleluja. Petera amin'io lasa nitondra sabatra. Tsy amin'ny sabatra izy nedianareo izy ny tompo. Naveriny Jesosy sofin'le lehilahy. Ka atsika mitereo fanahy masina. Lehibe io ositra io, lehibe io fanahy masina io zany. Ka mila zany mitandrina tsara atsika miaraka aminy. Amen. Misy olona mamitaka indraindray resaka vola, indraindray ohatra zany koa tsika. Resaka vola ohatra hoe tafahoatra kely ny volantsika ohatra amin'olona anankiray dia mivazavaza atsika na misy ary fitan'olona atsika. Misy vola ohatra mividy zavatra atsika. Ohatra jerena le famerim-bola, ohatra raisiko ohatra zany. Misy hoe misy tsy araka an'le vola, tsy araka an'le fameriny. Dia misy anao miverina miteny an'le olona dia misy tsisy an'izany fa nomeko complet anao zany dia efa maly eo ianao, efa maly eo nohon'le vola. Isa Jesosy avela ho any. Zany manambara fa mbola ao le fitiavam-bola. Fa Jesosy mahita andreo rehetrarehetra reo. Amen. Nahoana izy nareo, i Paolo niteny an'izay, nahoana izy nareo tsy manaiko ambakaina. Kortiana toko fafily nga milaza an'izay. Izao nataony anahy ny volako dia tsy averiny, ny volako zao dia miady mifamono ny sasany. Na reny lazaiko teo Kortiana voalohany toko 4:5 hatramin'ny 5 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny rahalahy mandeha hiady amin'ny rahalahiny na dia ho tsarainy tsy mino azy. Ary ankehitriny dia kilema aminareo ny anananareo ady amin'ny namanareo. Nahoana tsy aleo mandefitra ny tsy rariny aza ianareo. Nahoana ny tsy mandefitra na ny tsy rariny. Na ny tsy rariny. Mila mandefitra ianao na amin'ny zavatra tsy rariny aza. Zay nakaiko ohatra teo hoe volako nalainy, volako zao dia mitabataba. Dia rehefa ran'izay lasa ady. Fa rehefa ao anatinao zany ny tompo fanahy masina dia mila mandefitra ianao. Halleluja. Nahoana ny tsy aleo mandefitra ny tsy rariny aza ianareo. Nahoana satria Paolo nandalo an'izany mihitsy. Ary fantany hoe lalana tsy maintsy lalovana zany ity. Fa ianao mitady dimension ny fanahy masina tsy maintsy manaiky an'ireto ianao. Nahoana ny tsy aleo mandefitra ny tsy rariny aza ianareo. Nahoana ny tsy aleo maharitra ambakaina aza ianareo. Maharitra ambakaina ianao, ambakain'olona. Ataon'olona gegege amin'izay ianao daladala satria ambakain'olona. Nefa tsy fantatry n'olona fa zay le fahadalana eo anatrehan'ny olona. Fahendrenao anatrehan'Andriamanitra. Tsy hoe adala le olona na adala ny tena tsy mamaly tsy manino fa noho le ositra ao anatinao. Fa tsy hoe za ty ane kristiana dia kristiana zany ary za na dia zany ary no. Na dia kristiana zany mba mamaly. Tsika afaka miteny amin'ny fahamarinana tsotra.
tsisy hoe réaction tezitra na réaction sosotra hita hoe te amaly ianao, tsy zay. Fa ohatra ka hoe miteny ianao mifahamarinana, manambara aminy, fa rehefa tsy miaino izy amika mitabataba, mangina anao, zay le fandeferana. Satria raha vao amaly ianao dia teraka ady. Ka raha tsy hainao zany, tsy manana ny tondra an'izay, tsy ho tonga ao mihitsy le dimension soranao hitondran'ny tompo anao amin'ilay fahamasinana, hidiranao amin'ny toerana masina. Tsy maintsy mandalo an'io anao na tianao na tsy tianao. Fa raha vao tsy hainao mitondra an'io, ahoana ary ny hanamboarany Jesosy anao? Satria anao hitondra olona ohatra, anao apetraka ny tompo amin'ny toerana anankiray ohatra, mifamaly amin'ilay olona anao rehefa avy ao. Amen. Kanjo ianareo indray no manao izay tsy marina ka manambaka na ny diany rahalahinareo aza. Amen. Hitantsika angataka ny fanahy masina, be dia be ny teny meny tompo teo, angataka ny fanahy masina, ny afo ny ameno antsika, ny afo ny ameno antsika manomboka amin'ny lohantsika. Halleluja. Amin'ny lohantsika io, amin'ny molotra antsika. Halleluja. Mila ny afo ny fanahy masina vao mitentsika dia lelafo ny avoaka ny molotra antsika. Amen. Ny amin'ny fisainantsika, ny tanantsika, angatantsika ny afo ny fanahy masina meno antsika zany. Amen. Fanahy masinao mila ny afonao zay. Fanahy masinao mila ny afonao zay. Fenoy ny afonao zay fanahy masinao. Fenoy ny afonao zay fanahy masinao. Afonao Jesosy amin'ny lohako. Afonao Jesosy amin'ny lohako. Hosory ny afonao ny lohako Jesosy. Hosory ny afonao fanahy masinao. Hosory ny afonao fanahy masinao. Ny afonao fanahy masina amin'ny lohako eo. Afonao fanahy masina amin'ny lohako eo. Afonao fanahy masina. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Ositra ny fanahy masina. Afony fanahy masina. Avy fanahy masina. Hosory ny afonao zay. Hosory ny afonao zay fanahy masina. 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 Ny afonao lay mandoro. Ny afonao lay mandoro. Ny afony fanahy masina. Afony fanahy masina amin'ny lelako. Amin'ny lelako. Karaha miteny aho dia ny afonao ny voaka fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Satria ianao le afo mandoro. Ianao le afo mandoro. Afonao fanahy masina amin'ny masoko. Afonao fanahy masina amin'ny masoko. Afonao fanahy masina amin'ny fisainako. Afonao fanahy masina amin'ny tongotro. Afonao fanahy masina amin'ny tanako. Afony fanahy masina mameno ny vatako manontolo. Ny afonao fanahy masina. Ny afonao fanahy masina. Afonao fanahy masina. Afony fanahy masina mameno anay. Mameno anay. Mameno anay. Halleluja. Amen, amen, amen. Halleluja. Fenitsika ny afony fanahy masina ny toerana misy antsika. Manodidina antsika. Ny toerana misy anao, firenena misy anao. Afafazo ny afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Halleluja. Mandoro izay rehetra miafokafona amin'ny toerana misy anao. Ny fahita lavitra n'izy ireo, ny caméra n'izy ireo anatin'ny trano misy anao. Halleluja. Amin'ny toerana misy anao. Ny afony fanahy masina efa mandoro an'izany. Afafazo ny afony fanahy masina amin'izao fotoana izao. Afonao fanahy masina amin'izao toerana izao. Afonao fanahy masina amin'izao trano izao. Ny fahita lavitra rehetra nafen'izy ireo amin'izao trano izao Jesosy eo. Dia ny afonao mandoro. Ny afonao mandoro. Afony fanahy masina amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, varavarankely. Afony fanahy masina amin'ny toilette, amin'ny cuisine. Afony fanahy masina par terre, plafond. Afony fanahy masina amin'ny atmosphère amin'izao trano izao. Ny amin'ny fondation amin'izao trano izao. Ny afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina manodidina an'izao immeuble izao. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina hidina manodidina an'izao toerana izao. Afonao fanahy masina. Afonao lay mandoro. Afonao lay mandoro. Afonao lay mandoro. Afonao fanahy masina manodidina an'izao toerana izao. Afonao fanahy masina. Afonao fanahy masina. Afafoko manodidina an'izao quartier izao. Afony fanahy masina. Afony fanahy masina amin'izao firenena izao. Afonao fanahy masina. Afonao tongafo.
Jesosy ny afonao mandory asany maizina rehetra, afony fanahy masina, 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 manodidina izao toerana izao, manodidina izao toerana izao, afonao fanahy masina, afonao fanahy masina. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen, amen, amen. Amaka ny ten'Andriamanitra atsika. Salamo. Ato amin'ny salamo 7:30 manomboka amin'ny 5:7. Halleluja. Ka hatramin'ny 5:10. Salamo 7:30 andiny 5:7. Salamo 7:30 andiny 5:7 ka hatramin'ny 5:10 aminaran'i Jesosy. Fa ny mpanao ratsy ho fongorana, ary izay miandry an'i Jehova no andovan'ny tany. Ny mpanao ratsy ho fongorana, fa izay miandry an'i Jehova no andovan'ny tany. Halleluja. Raha ho anatin'izany ianao dia mila mibebaka, satria ho fongorana Andriamanitra izay rehetra ao anatin'izay fiainan-dratsy izay, izay rehetra ao anatin'ny fiainan-dratsy izay dia ho fongorana Andriamanitra ho izy. Fa izay miandry an'i Jehova ho izy, izay miandry an'i Jesosy ho izy no andovan'ny tany. Halleluja. Fa rehefa afaka kelikely dia tsy hisy ny ratsy fanahy. Amen. Kely sisa ny fotoana hipetrahan'izy ireo, kely sisa ny fotoana hiainan'izy ireo, zay mahatonga an'izy ireo romotra, zay mahatonga ny devoly romotra, satria kely sisa ny andro hiainany. Halleluja. Andinika ny fonenany ianao fa tsy hoeta izy. Halleluja, halleluja. Kely sisa, 7 taona zany tsy maharitra, 7 taona hipetrahan'izy ireo eto zany tsy maharitra. Zay mahatonga anao hoe tsika mila maharitra mangiry firy vetivety aloha mandra-piavin'i Jesosy, manaova sakrifisy ny tenanao an'i Jesosy, fa tsy hanenenanao izany. Halleluja, halleluja. Toy izay hijaly mandrakizay ho any amin'ny fahaverezana, toy izay hijaly araka amin'izy ireo ho tratra ny grande tribulation, le fahoriana lehibe. Ka dian'izao ianao miovara ao anatin'izany, mialara ao anatin'izany, satria ho fongoran'Andriamanitra ny ratsy fanahy. Izy ny ten'Andriamanitra eto. Halleluja. Tohizako amin'ny 1:10, fa ny mpandefitra kosa no andovan'ny tany. Halleluja. Ka iravoravo amin'ny habeny fiadanana. Ny ratsy fanahy manao hevi-dratsy amelezan'ny marina ka midy vazana aminy. Izay le fiainan'olona mpanao ratsy, dia le mpamosavy eto, le mpiasan'ny Satana. Tsy hoe alatsika izy ireo, tsy hoe tsy tiatsika izy ireo, tiany Jesosy izy ireo, tiany Jesosy ho vonjena ihany koa. Amen. Fa mila mibebaka izy ireo miala amin'izany. Mila miala amin'izany ianao, raha ao anatin'ny mampiasa fanafody ianao. Halleluja. Mila alao fanafody ianao, misy farany izany rehetra izany. Hoy izy ny tompo hoe ho fongorana ny ratsy fanahy. Ny ratsy fanahy dia manao hevi-dratsy amelezan'ny marina. Izany mihitsy ny asan'izy ireo. Ny olona tsy nanao tsintsinan'izy ireo dia izy ireo manafika isan'andro, fa ara-panahy no anafihany atsika. Ny ratsy fanahy hevi-dratsy amelezan'ny marina ka midy vazana aminy, ny tompo miome azy. Halleluja. Ny tompo miome azy satria hitany fa ho tonga ny androny. Halleluja. Oh, halleluja. Ho avy ny andro. Zaho aloha ianao manao izay tianao atao. Zaho ianao miteny izay tianao tenenina, zay mahatonga antsika hoe mila miala antsika amin'ny ratsy, satria ny ratsy dia tsy avy amin'Andriamanitra.
zay rehetra avy amin'ny ratsy dia tsy avy amin'Andriamanitra. Nahoana moa izy ireo amin'ny alina no manao ny asany, satria amin'ny alina no maizina. Dikan'izay ao anatin'ny aizina ny tombo dia tsy ao anatin'ny aizina, ny tombo dia ao anatin'ny fahazavana. Halleluja. Ny ome Jesosy hoe mahita e, tsy hitan'i Jesosy ve izy ireo isaky ny hariva mandeha manafika io, manidina mandeha tsy mandeha ireo, hitan'i Jesosy? Sasany manjary voay, ny sasany manjary vorona, sasany manjary bibilava, sasany manjary saka, sasany manjary alika. Je te dis aujourd'hui, répands-toi. Alléluia. Mibebay ireo fa misy farany zavatra rehetra. Androany ianao mety mandresy, androany ianao mety azonao zao rehetra zao, androany ianao mety ampitamanina ianao koa repahitany ianao hoe ty paradisa idiranao, fa tsy hiditra any paradisa zany ianao ao anatin'ny fiainan-dratsy tompoko. Halleluja. Tsisy paradisa misokatra ho an'ny olona manao ratsy zany, fa laingany Satana zany, laingany Satana zany. Halleluja. Halleluja. Ny 7 ny ratsy fanahy nampitsoka ny sabany ka nanenjana ny tsipikany mba ampikarapoka ny ory sy ny malahelo ary hamono ny mahitsy lalana. Zay mihitsy ny ataon'izy ireo. Ny olona marina, itsika manompo an'i Jesosy io tsy mahafaly an'izy ireo. Hamono mihitsy ny tanjona an'izy ireo. Ny sabany hitsatoka amin'ny fony ihany ary ny tsipikany ho tapatapaka. Amin'izao ora sy fotoana izao, ny sabatra an'izy ireo, ny fitsipokan'izy ireo, zay rehetra alefan'izy ireo manafika atsika, alefan'izy ireo ny flesy, alefan'izy ireo ny sabatra, hoy izy ny tompo hoe miverina any amin'izy ireo zany. Ny fony ihany no hitsatohan'ny sabatrany ary ho tapatapaka ny fitsipokany. Halleluja. Harabashe karababa. Yeraboshe karababa. Yeraboshe karababa. Yeraboshe karababa. Fa vale resy anareo, efa resy anareo ny sabatra anareo dia miverina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy. Miverina any aminareo ny sabatra rehetra alefanareo, ny fitsipoka rehetra alefanareo dia tapatapaka zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venina avy Nazareta, ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandriananomasina, mahita izao rehetra izao, mahita izay rehetra ataonareo. Ny ran Jesosy mandoro anareo, ny ran Jesosy mandoro anareo, izay rehetra miova lasa biby. Tous les sorciers qui prennent les formes des mystiques, tous les sorciers qui prennent les formes des mystiques, maka endrika izy ireo, maka endrika biby, maka endrika voalavo, maka endrika saka, maka endrika alika, maka endrika bibilava. Ny ran Jesosy mandoro, ran Jesosy mandoro, afony fanay masina mandoro, afony fanay masina mandoro anareo. Ny avion rehetra entin'izy ireo, torana amin'ny afony fanay masina, torana amin'ny afony fanay masina. Zay rehetra ampiasain'izy ireo, zay rehetra ampiasain'izy ireo miova avion ny dinan'izy ireo. Ny afony fanay masina mandoro, ny afony fanay masina mandoro, ny afony fanay masina mandrava ny asany maizina, ny ozina, ny teny rehetra, ny tsipika rehetra alefan'izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asany maizina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava ny asany maizina rehetra, rava ny asany maizina rehetra. Potika amin'ny ran Jesosy, potika amin'ny ran Jesosy, potika amin'ny ran Jesosy, potika amin'ny ran Jesosy. Halleluja. Zay ao anatin'izany, zay ao anatin'izany potika amin'ny ran Jesosy. Zay rehetra manafitafoka anay Jesosy amin'izao ora maraina izao Jesosy ao, ny ranao mandoro, ilay ran Jesosy mahery. Zay rehetra miafokafona mijery anay, ny maso rehetra, ny fitaratra rehetra mijery anay, ny kalibasin'izy ireo, ny botay ampiasain'izy ireo, ny marmity ampiasain'izy ireo, torana miafony fanay masina, torana miafony fanay masina, hafony fanay masina mandoro, hafony fanay masina mandoro, hafony fanay masina mandoro, hafony fanay masina mandoro, mandoro ny asanareo rehetra, torana amin'ny afony fanay masina. Halleluja. Jesosy eo,
Ny afinao manontoro ny asan'izy ireo Jesosy. Ny afinao manontoro ny asan'izy ireo Jesosy. Ny asany maizina rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy. Haleluya. Na avy amin'ny firenena aiza na aiza io Jesosy malalo. Torana amin'ny afinao, torana amin'ny ranao, lay ranao masina, lay ranao marina, lay ranao mahery. Manontoro ny asan'izy ireo Jesosy malalo. Rava ny asan'izy ireo rehetra. Ny sabatra rehefa izy ireo tsipika, ny ozona, ny blocage rehetra ataon'izy ireo, ny teny fanizonana rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asananao, rava ny famisaviana rehetra. Mpamosavy rehetra miavokafina amin'izao quartier zao Jesosy. Torana amin'ny afinao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao. Ny mason'izy ireo mahita, ny mason'izy ireo mahita, ny mason'izy ireo les 3 yeux, les 6 yeux, les 24 yeux. J'envoie les feux maintenant, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux dévorants, les brûlent, tous leurs yeux, tous leurs miroirs, brûlez, détruisez les babas, détruisez au nom puissant de Jésus. Karabashe karababa. Détruise leur œuvre, Baba. Détruise-les au nom de Jésus. Leur blocage dans ma vie. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Tout ce qu'ils ont parlé sans effet, annulé au nom puissant de Jésus. Ravako ni uzna ntendre chantenenisro. Torok ravanam rand Jesús. Vanam rand Jesús. Tena lokam favanisro manuita Jesús. Manuita zereyeta. Teneno amiko Jesosy. Zara rehetra lasainao amiko Jesosy. Fa ny oera rehetra tenaizy ireo dia efa ditiko amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Halleluja. Ta gloire et tu peux tout. Et rien n'était impossible. Et demain, que tu peux tout. Et rien n'était impossible. Alléluia. Amen. Fais-moi voir ta gloire. Mamaky tenin'Andriamanitra atsika. Atao mijoba. Joba ngamba zay. Joba. Joba. Samy vavaka teo mahita zao saran'ireny biby nalazaiko anazy saran'ireny sitro reny izy mahita zao zany amy espriko amy fanako mahita an'ilay biby. Dia azoko izy hoe fanahina crocodile, esprit de crocodile, esprit avy any anatin'ny rano. Ka oroatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahiny Léviathan, les crocodiles, les dragons, rehetrarehetra zay zany no oroatsika amin'ny anaran'i Jesosy satria hitako izy eo hitako izy manaraka rindrina, hitako amin'ny fanahiko zany. Halleluja. Avatsika amin'ny anaran'i Jesosy.
satria izy ireo misy amin'izy ireo miova biby, misy miova saka, misy miova alika, tsy voatery mpamosavy tsy voatery mpamosavy fa na io dimension ny toerana misy ny sasany ombiasa fa miova izy, sasany miova bibilava. Halleluja. Misy miova saboketra. Amen. Ka ireny biby ireny zany efa ampiasain'ny Satana amizao, efa ampiasainy ireny biby ireny ny mistika entana. Za taloha tia saka be, tia saka fa rehefa fantatro hoe ny saka ny piso zany dia ampiasain'ny mpamosavy, ampiasain'izy ireo dia manomboka tsy tia tsony ny saka. Ny zavatra rehetra no aorian'Andriamanitra zany dia tsara avokoa, fa rehefa taty aoriana zany efa naloto ny tany dia Satana koa mampiasa an'izy ireo amizao. Amen. Ka androka antsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano vakitsika ato amin'ny fiarahamonina amin'ny ao amin'ny fisikajana. Vakitsika ato amin'ny Joba toko 20. Tsy hitako re izy zafady. Stop the thing on the mountain. Vakitsika ato amin'ny Joba toko 420 safady. Joba toko 420 andininy fa 17. Andininy fa 17 amin'ny anaran'i Jesosy. Joba toko 420 dia fa 17 amin'ny anaran'i Jesosy. Ireny no mpikomy amin'ny mazava, tsy mba mevitra ny lalana izy na mitoetra eo amin'ny alehany. Raha vao mangirany dratsy dia mifohany mpamono olona. Mamono ny ory sy ny malahelo izy
ary noho ny alina dia tahaka ny mpangalatra. Ny mason'ny mpijangajanga miandry ny maizimaizina ka hoy izy tsy misy alalahy, ka dia manao verimaso izy. Misy manamitrano noho ny maizina, nefa noho ny atoandro dia mijery izy tsy malala ny mazava izy, fa ny aizim-pito no marain'ireo rehetra ireo. Asika eto le aizim-pito no maraina amin'izy ireo, amin'ny aizin'izy ireo no manjaka ao anatin'ny alina. Tsy matory izy ireo amin'ny alina, fa amin'iny izy ireo no manao ny ataony. Ny olona raha vao be torimaso ny atoandro, mila fantarinao tsara. Jerenao ny atoandro matoa tsara, ny hariva zany izy mandeha. Tsy hoe fa le fanahiny miala ao anatin'ny vatany le fanahiny dia manao izy manao ny asa ratsiny. Ny mpangalatra koa tahaka an'izay. Mpangalatra koa zany izy indray, misy ihany koa mpangalatra mampiasa fanafody izy. Mampiasa fanafody izy mba tsy ho tratra, mampiasa fanafody izy. Misy ny sasany, misy izay namanay izay fantatro taloha efa ela be, rehefa zareo andeha hanao mission araka ny tantara izy tamin'izay fotoana izay, fa izy amin'izao fa tsy manao intsony. Mangalatra vola amin'ny banky dia tonga ny polisy dia miova tampoka izy ireo. Alléluia. Miova biby, dia izy ireo miova biby dia tsy hitan'izy ireo tampoka, tsy hitan'ilay polisy. Avy namaky banky izy ireo amin'io, tondra vola amin'ny sakosy. Dia rehefa teoriana izy ireo, rehefa tonga ilay polisy tonga dia mivadika tampoka, mivadika biby. Ohatr'izay zany ny ataon'izy ireo. Ka io zany tsy voatery hoe le mpamosavy ihany, fa nampangalatra izy. Ninona ny asa ataony zany, dia afaka izy miova biby, afaka izy miova manidina sahalan'ny vorona. Tsika tsy mahalala fa tena zava-misy zany. Misy olona fa manjary biby miditra any anatin'ny rano, manjary voay, nefa izy olona. Misy ny manjary bibilava, misy ny kalanoro. Zany rehetrarehetra zany asan'ny maizina daholo. Amin'ny aizin'izy ireo no manao an'izany rehetrarehetra zany. Izy efa ny aizim-pitona no marain'ireo rehetra ireo, satria efa mahazatra azy ny fahampatahoran'ny aizim-pito izy. Mitsikafona paon'ny rano izy, voaozona ny anjarany eo amin'ny tany, tsy mivily eo amin'ny lalana makeny amin'ny tanimboloboka izy. Toy ny andevon'ny maina sy ny mafana ny rano mpanala, no andevon'ny fenatsita ny mpanota. Manadino azy ny voka, manjary anipy ho an'ny olitra izy. Zany olitra zany any amin'ny elo. Zany mbola velona ihany izy, ny fanahy nefa any amin'ny elo. Ratsy ny asan'ny maizina, ratsy sady maloto. Toy izao koa, ka tsy tsarovana intsony, ary tapaka tahaka ny hazo ny ratsy fanahy, dia ilay nandromba ny momba izay tsy teraka, ary tsy nanisy soa ny mpitondra tena, kanefa halavain'Andriamanitra amin'ny heriny ny andro ny olo mahery. Mitsangana indray ireo, na dia tsy nanompo izay ho velona intsony aza. Jerentsika tsara fa izy ny tompo teto hoe halavain'Andriamanitra ny heriny andro ny olona mahery. Andriamanitra mihitsy no manome fotoana an'izy ireo. Zay mahatonga antsika indraindray hoe nahoana no miadana ny ratsy fanahy. Na iantatina miteny mihira an'izay hoe nahoana izy ny miadana ny ratsy fanahy. Avelan'Andriamanitra, halavain'Andriamanitra mihitsy ny androm-piainany, halavainy mba hibebaka izy, mba hanana fotoana hibebahany. Mbola mamindra fo zany tompo dia mametraka le fotoana maharitra ety ambony tany. Dia matetika ny olona manao ny marina no lasa aloha, satria arovan'Andriamanitra ihany koa. Dia alainy ny zanany ny mpanombony. Amen.
ka ao anatin'izay zany itsika raha ny tena Andriamanitra mivakitsika teo zany dia hofoanantsika ny asany maizina ataon'izy ireo. Na izy inona ny asany, ny degré misy azy any, ny degré ny ositra misy amintsika ihany koa dia ambony indrindra. Ambony no ny ositra n'izy ireo. Izy ireo avy any anatin'ny rano, na maka endrika izy léopard, na léopard ma biby avy any anaty forêt azafady, fa maka endrika izy crocodile, maka endrika izy léviathan, maka endrika izy ina koa boa, maka endrika izy reny hippopotame reny avy anaty rano koa angamba reny, tsy tadidiko ohatra zay le biby rehetra avy any anatin'ny rano, misy izy ireo maka endrika an'izy reny, ny zazavavin-drano. Halleluja. Asany maizina daholo zany, asany aizina miaizina izy ireo no manjaka raha vatsika amin'ny anaran'i Jesosy, satria izy ireo mandoto ny tany misy atsika, mandoto ny toerana misy atsika, mandoto ny atmosfera misy atsika. Halleluja. Raha vatsika foanatsika amin'ny ran'i Jesosy. Halleluja. Asandrato feonao Jesosy malalo, etsy Jesosy androaka ny fanahy ratsy rehetra. Jesosy izay ao anatin'izany na olona maka endrika biby, Jesosy ao maka endrika mistika, maka endrika biby, Jesosy manafika anay amin'ny alalan'ny voay, amin'ny alalan'ny crocodile, amin'ny alalan'ny fanahy zazavavin-drano, amin'ny alalan'ny fanahy rehetra avy anatin'ny rano, léviathan, boa, léopard, ny avy anaty ala, ny fanahy ratsy rehetra, ny saboketra, dia efa torana amin'ny rano, torana amin'ny rano, torana amin'ny rano, foanana amin'ny rano, foanana amin'ny rano, zay rehetra ataon'izy ireo, tafika ataon'izy ireo. Jesosy tsy anakety, tsy anapahefana, rava ny asan'izy ireo, ny atmosfera toin'izy ireo. Jesosy manodidina zao toerana zao, manodidina zao firenena zao. Ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandoro, torana amin'ny rano Jesosy, torana amin'ny rano Jesosy, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy manapotika ny asanareo rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, ny ao anatin'izany ny ombiasa, ny piskidy rehetra, avana amin'ny anaran'i Jesosy, avana amin'ny anaran'i Jesosy, avana amin'ny anaran'i Jesosy, ny asany maizina rehetra, ny flesy, ny nalefan'izy ireo Jesosy, ny kotro-baratra, zay lefan'izy ireo dia efa ravana, torana amin'ny rano, ranao manafoana an'izany, ranao manafoana an'izany, ranao manapotika an'izany, ranao le mahery, ranao le masina, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, Jesosy foanako amin'ny anaranao, foanako amin'ny anaranao, ravako amin'ny anaranao, satria ny anaranao dia mahery, ambony ny anarana rehetra, ambony ny hery rehetra, ny herin'ny fanahy masina, ny herin'ny afinao, mantoro Jesosy ny amin'ny toerana misy an'izy ireo, ny toerana misy an'izy ireo, seizy ny kalibasy ampiasain'izy ireo, ny fitaratra ijereny izy ireo Jesosy anay, ka miantso devoly izy ireo, miantso ny fanahy ratsy izy ireo nafika anay, dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy, na maka endrika inona eo, na maka endrika biby eo, na maka endrika olona eo, amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, potika amin'ny ran'i Jesosy, potika amin'ny ran'i Jesosy, ny fitaratra zay ampiasain'izy ireo, rabaskera baba, ny botay rehetra amatorany izy ireo ny fananay, dia efa potena amin'ny rano, ny vilany potena amin'ny rano, Jesosy malalo, ny herinao dia afo mandoro, mantoro ny asan'izy ireo, mantoro frongalentan'izy ireo. Halleluja. Piskidy rehetra, mpanao fanafody rehetra Jesosy ao anatin' izany, ao anatin'ny mampiasa Jesosy, mampiasa Jesosy herin'ny varatra, mampiasa Jesosy herin'ny aizina, amin'ny anaran'i Jesosy, ny herin'i Jesosy ambony ny herinareo, ny herin'i Jesosy ambony ny herinareo, rava ny herinareo, amin'ny anaran'i Jesosy, Jesus. Ny piskidy rehetra ao anatiny fampiasana mitaiza, misy ny mitaiza kalanoro, ran Jesosy mandoro,
Mandoro ny asanareo. Mandoro ny asanareo. Rava amin'anaran'i Jesosy. Rava amin'anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra. Jesus. Zany mameno any amin'ny firenetsika. Fanahin'ny kalan'oro. Ny esprit kalan'oro. Zany mameno any amin'ny firenetsika. Feno ny fanafody, feno ny piskidy, feno ny mpanompo sampy. Jesosy malalo. Ny herinao ambony hery rehetra. Ny herinao ambony hery rehetra Jesosy io. Jesus. Jesosy malalo. Zay rehetra ampiasain'izy ireo. Ny skidy rehetra ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny rano. Torana amin'ny afinao. Afinao mandoro. Afinao mandoro. Ny moara ampiasain'izy ireo. Lamba mena ampiasain'izy ireo. Torana amin'ny rano. Torana amin'ny rano. Rano Jesosy sesy. Arabasheka rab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 os. Yarabababos. Sarararara. Yerabababababos. Torana amin'ny rano. Torana amin'ny rano. Torana amin'ny rano. Rava ny asanareo. Rava sikidra. Rabasheka rababababos. Mahita olona mifatotra lamba mena amin'ny tanany. Mifatotra lamba mena amin'ny tanany ankavanana. Sikidy ao anatin'ny sikidy. Rano Jesosy ao mandoro. Rano Jesosy ao mandoro ny sikidy ampiasainy. Rava torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Sikidy rehetra teneninareo. Sikidy rehetra ataonareo. Dia efa rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Eny amin'ny fasana. Eny amin'ny rano. Rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Ny asan'ny maizina rehetra. Ny teny rehetra loaka amin'ny vavanareo. Ny sikidy rehetra ataonareo dia efa tsy ambinina. Ny sikidy rehetra. Halleluja. Rava Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Torana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Halleluja. Kalabas kalabarara. He kalabas. He karabos. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Skidy rehetra ampiasainareo. Ny aretina rehetra fafinareo miankonako amin'ny zanako blocage rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Ny tanana amin'ny tana ty skidy miantso ny fanafahafatesana rehetra. Eny amin'ny fasorana amin'ny rano Jesosy. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Toro amin'ny rano Jesosy. Toro amin'ny rano Jesosy. Halleluja. Kadabashekaraba. Ti arabashekarababos. Harabobos shararara. Jésus. Jesosy zay rehetra misy skidy rehetra Jesosy. Na iza amin'izao fotoana izao. Ravana amin'ny rano. Ravana amin'ny rano. Ravana amin'ny rano. Ravana amin'ny rano. Jésus. Na iza ny toerana misy azy Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy avavy. Amin'izao fotoana izao tsika nidroka ny fanahy ratsy rehetra. Ny Andriamanitra ny bala rehetra rodantsika any amin'ny firenetsika. Ny Andriamanitra ny bala mitsangana rehetra. Na amin'ny firenena misy ianao. Arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Tianao fahazavana amin'ny toerana misy ianao. Halleluja. Jesosy. Jesosy efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana. Jesosy nanome hery any Josia kely ianao. Nandrava ny Andriamanitra ny bala rehetra. Ny Andriamanitra ny bala rehetra any amin'ny firenena Jesosy. Ny Andriamanitra ny bala rehetra mitsangana Jesosy. Manohitra ny fahamarinanao. Jesosy manafona ny fahamarinanao. Jesosy dia efa rodana amin'ny rano. Rano Jesosy. Rano Jesosy. Rano Jesosy mandrava. Rano Jesosy mandrava sikidy rehetra. Rano Jesosy androdana ny moara rehetra. Rano Jesosy. Rano Jesosy mahery. Jesosy rano mandrodana Jesosy. Ny Andriamanitra ny bala. Ny hery ny afinao. Ny hery ny afinao. Mandoro ny Andriamanitra ny bala rehetra. Mandoro ny Andriamanitra ny bala rehetra. Mandoro ny Andriamanitra ny bala rehetra. Ka zay rehetra mampiasa fanafody eny amin'ny rano. Eny amin'ny abakabaka. Rano Jesosy. Rano Jesosy avavy. Any anaty ala. Rano Jesosy avavy. Rano Jesosy avavy. Rano Jesosy avavy. Halleluja. Halabashekalababa. Hekarabashekalababa. Sotra fanahy masina.
que ma vie soit un parfum de bonne odeur. Devant toi je me répands, fais de moi ce que tu voudras. Devant toi je me répands, alléluia, ce que tu voudras. Devant toi je me répands, fais de moi ce que tu voudras. Alléluia. On entend Zantiga. Zay rehetra nalaina amin'ny fiainantsika, nalaina izy ireo amin'ny fiainanao, ny étoilenao, ny bonheuranao, ny identiténao, ny mombanao rehetra, alaivo zany amin'ny anaran'i Jesosy, satria efanao zany, tsy anan'izy ireo fahefana. Halleluja. Ny fanomezam-pahasoavana amen'i Jesosy ianao, ny ositra, ny destination hitondran'ny tompo anao, zany rehetrarehetra zany asian'izy ireo sakasakana, aza manaiky ianao raha tsy tonga any, aza manaiky ianao raha tsy azonao zany. Halleluja. Jesus. Jesosy malalo. Ngataka zay Jesosy malalo. Ny herinao. Ianao Jesosy aka. Zay rehetra nalain'izy ireo Jesosy amin'ny fiainako. Ianao Jesosy aka zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainako. Jesosy ny ninona nalain'izy ireo tamin'ny fiainako Jesosy. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré mon étoile. J'ai récupéré mon étoile. J'ai récupéré mon étoile. J'ai récupéré mon étoile. J'ai récupéré mon identité. J'ai récupéré tout ce qu'ils ont volé, papa. J'ai récupéré. I like Jesus. J'ai récupéré Israël fenako. I like rehetra nangalariny izy ireo. I like amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy ny nina Jesosy ny herinan'izy ireo dia tsy ambony noho ny herinao zany dada malalo. Ianao le Andriamanitra mahery, ianao le Andriamanitra mpiady mahery, miady niadinay. Zay mangino izy ianao fa ianao miady Jesosy. Ianao mahita n'izy ireo, ianao mahita zay rehetra ataon'izy ireo Jesosy. Zay dia mangina, zay dia mitaraina aminao fa ianao no mitratratra Jesosy. Ka ny ninona nalain'izy ireo amin'ny fiainanay Jesosy. Na tsy fantatray na ny fantatray dia miverina ty aminay zany Jesosy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona Fianazareta. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona Fianazareta. Miverina ty aminay Jesosy. Miverina ty aminay zay rehetra nalain'izy ireo. Miverina ty fiainam-bavaka anay miverina ty aminay. Vie de prière miverina ty aminay. Vie de jeûne miverina ty aminay. Verina ty aminay Jesosy zay rehetra nalain'izy ireo. Verina ty aminay ny étoile anay, ny bonheur anay, zay rehetra Jesosy no manao anay miverina ty aminay. Alaivo Jesosy alaivo miverina ty aminay Jesosy ny momba anay rehetra Jesosy. Halleluja. Halleluja. Verina ty aminay Jesosy zay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanay. Oh merci Seigneur. Jesosy Jesosy malalo. Piantso anao zay dada malalo. Mba hiverina ty aminay alainao daholo Jesosy rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanay. Ny ninona Jesosy naiza na ny sinareo na ny sin'izy ireo an'izany Jesosy. Na ny anaty rano na ny anaty fasana na ny anaty ala. Naiza Jesosy verina ty aminay. Verina ty aminay amin'ny alalan'ny herinao. Amin'ny alalan'ny herinao ilay mahedy ny fanainao masina. Halleluja. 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 Magnitsika ny Ezekiela. Halleluja. Ezekiela 34. Tsy diso Ezekiela 34 28 azafady fa tsy. Halleluja.
Fakiko ny Ezekiela 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga tamiko ny teny Jehovah nanao hoe: ry zanak'olona zao amin'ny mpanjakany Tiro hoe izao no lazain'i Jehovah Tompo, satria miavonavona ny fonao ka hoy ianao mba Andriamanitra koa aho. Eto amin'ny anankiray amin'ny fipetrahan'Andriamanitra no hipetrahako, dia eto ampovoan'ny ranomasina. Nefa olona ihany ianao fa tsy Andriamanitra tsinona, na dia nataonao toy ny fon'Andriamanitra zany fonao. Ay, endro noho ny Daniela ianao, tsy misy zava-miafina azo afenina anao izany. Ny fahendrenao sy ny fahalalànao no nahazoanao harena. Eny izany nahazoanao volamena sy volafotsy ho amin'ny rakitrao. Ny habe ny fahendrenao tamin'ny varotrao no nampitombonao ny harenao, ka dia miavonavona ny fonao noho ny harenao. Koa indro izao no lazain'i Jehovah Tompo, satria efa nataonao toy ny fon'Andriamanitra ny fonao, dia indro hitondra olona hafa firenenao amely anao. Halleluja. Dia izay masika indrindra amin'ny firenena ka hotsoahany sabany amelezany ny fahendrenao tsara, ary ataony matroka ny famirapiratanao. Havariny ho any andavaka ianao, ka ho fato ny fahafatesany voatrobaka ao amin'ny ranomasina. Moa mbola hitompo teny fantatra va ianao eo imasony izay mamono anao hoe mba Andriamanitra koa aho. Nefa olona ihany ianao fa tsy Andriamanitra tsinona. Raha mby eo an-tanany manatrabaka anao tahaka ny fahafatesany tsy voafora no ahafatesany fahavalo anao. Fa izaho no niteny izany ho Jehovah Tompo. Ary tonga tamiko ny teny Jehovah nanao hoe: ry zanak'olona, manaova hira fahalelovana ny amin'ny mpanjakany Tiro ka lazao aminy hoe izao no lazain'i Jehovah Tompo, ry lay mahatanteraka ny rafitra tsara tarehy tonga marika, sady feno fahendrena ny tena tsara tarehy. Tany edena sain'Andriamanitra ianao. Eto dia Lucifera rehetra hitovy amin'Andriamanitra. Halleluja. Fa nohariny amin'ny mpanjakany Tiro. Tany edena sain'Andriamanitra ianao. Ny vatosoa rehetra no elo teo amboninao, dia ny karneleo, ny topaza, ny onyxa, ny krisolita, ny berila, ny jaspi, ny safira, ny robina, ny emeralda ary ny volamena. Io nanamboarana ny Lucifera, namirapiratra amin'reto vato reto. Zay mahatonga azy reny olona tena hoe olona manao volamena, manao safira, reny tsy azoazon'izy ireo fotsiny raha tsy mampiasa zavatra zareo. Tamin'ity zany namoronina azy ny fampanenoana ny amponga tapakao sy ny sodinao dia tao aminao. Le izy nitarika ny kerobima tao an-danitra ao. Tena mamoaka hira mihitsy izy zany, tena hoe nomena dao, fa nomena zany foron'Andriamanitra mihitsy izy . Ny foron'Andriamanitra mihitsy zany izy hideran'Andriamanitra izy mpitarika tao. Ny fiderana dia ny pololotra teo aminy. Ny pololotra teo aminy izay tonga dia hoe ianao dia kerobima. 17 eto hoe ny fampanenonao ny amponga tapakao sy ny sodina dia tao aminao. Tamin'ny andro namoronana anao dia natao koa ireo, satria Andriamanitra namorona azy. Tamin'ny vato, karneola, topaza, onyxa, ny krisolita, ny berila, ny jaspi, safira, ny robina, ny emeralda, ny volamena. Reo namoronana azy ireo. Dia ny amponga tapaka, ny faneno, ny sodina dia tao aminy ihany koa. Nanana feo talenta be dia be izy amin'ny hira. Tamin'ny andro namoronanao dia natao koa ireo. 17 ianao dia kerobima voaositra izay manaloka ka voatendroko ianao.
tao atendrombohitra masin'Andriamanitra ianao. Mpitarika ny kérubim mihitsy izy, tao amin'ny kérubim ny Lucifera. Tao amin'ny vato mirehitra no nitsangatsangananao. Zany hoe nanana hery mihitsy izy le vato mirehitra, zay mahatonga hoe misy afo ihany koa ny dragona. Tsy nanantsiny ianao tamin'alehanao hatramin'ny andro namoronananao ka mandra-pahita eloka tao aminao. Le eloka dia izy nanomboka nitsiritra an'Andriamanitra, tetovy amin'Andriamanitra, noho ny abetsahany varotra nataonao dia nofenoina loza tao aminao ka nanota ianao. Ary dia nolotoiko ka nariako niala tamin'ny tendrombohitr'Andriamanitra ianao. Nisorona tao an-danitra ao amin'izay izy. Ary nosimbako ianao ry kérubim manaloka. Lucifera eto. Tenenin'ny Andriamanitra, ten'Andriamanitra eto. Iala tao amin'ny vato mirehitra. Ary nosimbako ianao ry kérubim manaloka iala tao amin'ny vato mirehitra. Niavonavona ny fonao noho ny hatsaran-tarehinao tao amin'ny Lucifera ny fiavonavonana. Satria nanomboka nanaplace izy nanakaiky an'Andriamanitra. Takaiky an'Andriamanitra Lucifera, tena takaiky izay nahitany nahalalany nahazony ositra be dia be. Amen. Fa noho ny fitsiritana tao aminy, ny fitsiritana dia avy amin'ny Satana, avy amin'ny Lucifera. Ny avonavona dia avy amin'ny Lucifera, dia hitovy amin'Andriamanitra. Dia izay nandavona azy. Ny avonavona ny fonao noho ny hatsaran-tarehinao, efa nahasimba ny fahendrenao mba mifamirapiratanao ianao, nazerako eny an-tany ianao. Sady natolotro ho fitalanjonan'ireo mpanjaka. Izay mahatonga ny mpitondra firenena tsy maintsy mahazo ositra avy aminy, manantona azy vao mahazo plasy ao. Satria nazery ety ambony tany izy. Noho ny abeneloko ao tamin'ny tsy fahamarinan'ny varotrao, dia voalotonao ny fitoeranao masina. Satria masina io Andriamanitra io ry havana. Izay mahatonga ny ratsy rehetra dia tsy avy aminy. Raha vao le toetratsika zany dia miavonavona, miatsara velatsy, mitsiriritra, dia efa tsy avy amin'Andriamanitra zay, fa avy amin'ny Satana, avy amin'ny Lucifera. Satria izay no tao amin'ny Lucifera nahatonga azy nivadika amin'Andriamanitra. Voalotony le fitoerana masina. Koa izany no amoako afo avy ao aminao andevona anao. Ary ataoko tonga lavenina eny ambonin'ny tany ianao. Tonga afo, misy afo izy. Fa atao tonga lavenina izy, dikan'izay mbola ambony ny herin'Andriamanitra ny heriny. Mbola afaka mandevona azy Andriamanitra. Mbola afaka mandevona azy Jesosy amin'ny heriny. Eo imasony izay rehetra mijery anao. Ny firenena izay mahalala anao dia ho gaganao. Ho tonga fampitahorana ianao ary tsy ho ao intsony mandrakizay. Raha hita tena hita masony mampatahotra Lucifera. Fa izy maka endrika be dia be. Ho fampitahorana. Asa fampitahorana salany hoe raha vao miteny hoe Lucifera zany, Satana zany ny olona matahotra. Dia asa hoe zany hoe fampitahorana olona zany ny anarany. Ny firenena izay mahalala anao dia ho gaganao. Ho tonga fampitahorana ianao ary tsy ho ao intsony mandrakizay. Dia izay mahatonga azy maka endrika izy tsara. Rehefa maka endrika olona, misy fotoana maka endrika olona dia jeren'olona dia ohatra hoe bogosy be. Nefa tsy tareny io fa maka endrika izy. Halleluja. Dia maka endrika izy te hitovy amin'Andriamanitra, dia manana rabasheka rabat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 a. Manana trône ny ihany koa izy. Fa ny trône dia tsy mitovy amin'ny trône n'Andriamanitra antsika. Ny seza fiandriana dia tsy mitovy amin'ny seza fiandrianantsika.
ny seza fendren'Andriamanitra. Fa ny seza fendren'Andriamanitra atsika dia lehibe, mahery, ambony, magaga, mahery avo manodidina azy. Fa ny an'ny Lucifera dia seza fendrianana efa voaloto, seza fendrianana efa maloto, satria izy ihany nandoto ilay fitoerana masina. Haleloya. Ny anjeza niaraka nalavo taminy dia efa tasy ny akanjony, araba shekarabababa. Haleluya. Amin'izao fotoana izao tsika angataka ny diloilo ny afo ny fanahy masina, ny diloilo amin'ny oloantsika io, diloilo amin'ny oloantsika io. Osoro ny diloilonao izay fanahy masinao, osoro ny diloilonao izay fanahy masinao amin'ny oloana io, soro ny diloilonao izay fanahy masinao. Nandavoana ny Goliata dia niosotro ny diloilo tamin'ny Davida. Nandavoana ny Goliata dia niosotro ny diloilo tamin'ny Davida. Haleluya. Ny Goliata ngeza be manafoka atsika, miseho lehibe, miseho tovy amin'Andriamanitra izy, fa tsy lehibe mihoatra an'Andriamanitra izy, tsy lehibe mihoatra an'Andriamanitra izy. Haleluya. Ny Andriamanitra atsika dia Andriamanitra mahery, mpiady mahery, afaka mandrodana ny tronany. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra any amin'ny quartier izy ireo, any amin'ny toeran'izy ireo, ny afo, ny hery, ny diloily izay eo aminao, ny ositra nansorana anao dia ero anao zany, andavoanao ny hery sy ny plan rehetra izay omanina izy ireo. Haleluya. Jesosy malalo, ny plan rehetra omanina izy ireo tompo malalo, any amin'ny mondony izy ireo, ny afonao izay miaraka amiko, ny herinao izay miaraka amiko Jesosy eo, ny caméra, ny télévision amin'izao fotoana izao izay mijery dia ny afonao mantory Jesosy eo, ny afonao mantory Jesosy eo, ny afonao mantory Jesosy eo. Jesosy malalo, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao ny écran rehetra, toro amin'ny afonao ny écran rehetra, toro amin'ny afonao ny écran rehetra Jesosy, toro amin'ny afonao Jesosy. Ary ny seza fendranao dia rodana amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo velona fy Nazareta. Ny rano Jesosy mikorina, ny rano Jesosy mikorina, ny rano Jesosy mikorina amin'ny toerana eo. Jesosy malalo, ny fitaratra rehetra, ny condamnation omanina izy ireo, ny fijerenao fitaratra rehetra Jesosy potehina amin'ny rano, potehina amin'ny rano, potehina amin'ny rano, potehina amin'ny rano. Ny préparation omanina izy ireo, préparation omanina izy ireo, zay rehetra omanina izy ireo Jesosy any amin'ny toerana Jesosy misy izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny fitaratra, ny caméra, ny télévision mijery efa torana amin'ny afony fanahy masina, torana amin'ny afony fanahy masina, torana amin'ny afony fanahy masina, torana amin'ny afony fanahy masina. Efa nazera ianao, efa favaly efa resy ianao, nazera ianao avy any ambony, nazera ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao, ny programanao, ny olona irahinao amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako zany amin'ny herin'i Jesosy Kristy tompo velona fy Nazareta. Haleluya. Haleluya. Emmanuel. Haleluya. Tu me suffis mon ami. Haleluya. Sotra Jesosy, sotra Jesosy, misotra fa mandeha izay manananao Jesosy eo, ny ninany omanina izy ireo Jesosy anoany, ny blocage, ny préparation omanina izy ireo Jesosy eo. Jesosy eo dia efa ravako zany amin'ny herin'ny afonao, amin'ny diloilo ny soranao dia efa ravako arodako Jesosy eo, ny géant rehetra, ny démon géant rehetra omanina Jesosy dia efa arodako zany amin'ny herin'ny afonao, amin'ny herin'ny ositra ny soranao Jesosy eo, efa arodako amin'ny sabatra manapodipotika, manapatabaka ny herin'izy ireo. Alléluia. Alléluia. Ça suffit, tu me suffis, mon ami, tu me suffis, mon ami. Alléluia. Emmanuel. Tu me suffis. Alléluia. Amen, amen, amen. Efa rava zany amin'ny anaran'i Jesosy rehetra omanina izy ireo amin'ny fiainanao dia efa rava zany amin'ny anaran'i Jesosy. Teneno hoe rava zany hoe tsy ambina amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny reprograma ny olona irahany izy ireo
blocage ataon'izy ireo, préparation ny olona irany Lucifer rehetra, ny olona irany ny azan irany rehetra, dia efa rava zany amin'ny herin'i Jesosy, efa rava zany amin'ny herin'ilay Jesosy mahery, lay Jehova mahery, lay mpiady mahery tika, efa rava ny herin'izy ireo, efa resin'i Jesosy teo miazo fijaliana. Harabaseka rabababa, keraboseka rabababa. Oh, haleluya, resin'i Jesosy teo miazo fijaliana zany, resin'i Jesosy, resin'i Jesosy teo miazo fijaliana zany, fa valy efa resy izy. Haleluya. Emmanuel, ça suffit, tu me suffis, tu me suffis. Haleluya. Fa valy efa resy izy, fa resin'i Jesosy, lay Jesosy mahery, lay mpiady mahery tsika. Haleluya. Oh, nisanisa irany anafika anao, nisanisa omaniny anafika anao. Oh, eo anatrehan'i Jesosy Kristy Tompo zany, miaiky fa mahery ny Andriamanitra atsika, na izy puissance toy inona ny ananany, na hery toy inona ny ananany, dia ambony herin'i Jesosy zany, ambony herin'i Jesosy tika zany. Haleluya. Hoy izy Jesosy eo levonina hoy izy, tahaka ny lavenina izy, levonina tahaka ny lavenina ianao amin'ny anaran'i Jesosy, levonina tahaka ny lavenina zany potika, tsisy azo raisina tsony. Harabaseka rabababos. Haleluya. Jésus mon ami, haleluya, Jésus mon ami. Amen. Haleluya. Amin'izao fotoana izao tsika andava ny fanahy manambady raha anatin'izany ianao zany petit chose zany anatin'i Jesosy, fanahy manambady, fanahy sorcier. Haleluya. Ambony herin'i Jesosy ny herin'izy ireo. Amen, amen. Hey, Jesosy tsika mahery, mpiady mahery tsika izy, mpiady mahery tsika izy. Haleluya. Ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy manambady dia tsisy hery zany, tsisy hery. Tenenanao hoe tsy manana hery amiko intsony ianareo, ny hery atao anatiko dia ambony ny hery anananareo. Haleluya. Merci Saint-Esprit, misaotra fanahy masina, misaotra fanahy masina, misaotra fanahy masina. Androkantsika ny fanahy manambady. Jesosy malalo ny asan'ny fanahy manambady rehetra, na olona io Jesosy maka endrika olona hafa izy, tsy maneho ny tarehiny mihitsy ireo, tsy maneho ny tarehiny mihitsy, fa soit izy maka endrika biby, soit izy maka endrika olona. Alléluia. Amizay tsy ho fantatra izy. On va envoyer les feux de Saint-Esprit. Alléluia. Vakitsika ny Apocalypse 12. Mitsaoka anao Yahweh. Apocalypse 12 andiny fa 2:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nakamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary izy ireo izy naharesy azy noho ny amin'ny rano zanak'ondry. Haleluya. Mahery ny rano Jesosy, mahery ny rano Jesosy tsika io. Haleluya. Nisanisa manambady anao amin'ny alina,
makayent kisha melala nufi, makayent kisha melala nufi, manofurahisha namno, Antoine msara kamno, Antoine zamsara kamano divorce amno, tenena micheno, divorce amno manumkuso, divorce amno manumkuso, divorce amno manumkuso, fane manam batana no faye fano ve te pulun fana masna, te pulun Jesus now, chena nan faye fana tune now, mitenene nom Jesus yo now, for viden rana wa Jesus yo, kan fane manam badreta manafka, mamnyalalani bib na ulio na ula fantato na ula fantato makayent kizi na demon na ans desi amne na aran Jesus timana kedam kutsone sati te polun Jesus te polun fanemasno yalam ne na aran Jesus donc tam ne na aran Jesus rava nyasanaro rava nisa mantit net manosa devara fanam ne na aran Jesus meto mantit na no meto miakuna no tsada tsawe fa Jesus maita Jesus malala fa ni ran sana contre le maieri mandrava mantruda nansani ran Jesus mana pot kanyasa nisro ran Jesus le maieri mandrava nyasa naro rava toda na ran Jesus divorce am naroa ni perata ni robe ni costima ni costara fattura nam ran Jesus que tu fez na Nazareth fufumbade em Jesus no fufumbade em Jesus yakate no hallelujah ni tena no de tempule ni tena no de masna wana diamanta tias devul kaskasina ton harabos karabos ematunga no rauna tuntul fanaya no harabos karabo fotunga nafka no le satana tunga nafka no le devule eva manuka tan mas panano Jesus eva manuka tan mas panano Jesus sati tempol ne no tin kasina isa sati mas na waze no tin kasina isa sati tempol na mas na zani san miante Jesus zani mas na wazi harabase karababa les démons il ne peut pas te toucher au nom de Jésus. Il ne peut pas tout toucher car tu es enfant de Dieu. Tu es saint pour Jésus. Karabos karabobos. Tous les démons qui peuvent toucher. Non, il ne peut pas te toucher. Alléluia. Il n'a plus t'appartient. Tu as tourné non. Na one non bula kasine, na one non bula tafine, na one is bula tonga. I kaskan vata no, you vata no, you mas na wan Jesus. You tena no, you mas na wan Jesus. No. Hallelujah. Tous les démons qui essayaient de te toucher va brûler au nom de Jésus. Brûlez par les feux. Brûlez par les feux. Jésus. Brûlez par les feux dévorants. Jésus. Tout ce qu'il veut te toucher. Tout ce qu'il veut te toucher, tout ce qu'il veut m'attaquer, tout ce qu'il vient t'attaquer, au nom de Jésus, les feux dévorants, les feux de Jésus-Christ vient de Nazareth. Il va te brûler au nom de Jésus. Il va les brûler au nom de Jésus. Alléluia. Jésus, sors dans mon âme. Sors dans mon esprit, sors dans mon corps au nom de Jésus. Yalam nenaran Jesus, yalam nenaran Jesus, yalam fat pat tarit, nyong fat pat tarit. Hallelujah, Satino mas na wan Jesus, mas na wase no. Hallelujah. Les démons ne peuvent pas te toucher. Non. Alléluia. Ni fanano masna. Nan les sorciers ne peut pas te toucher. Car tu as les faits. Tu as les faits de Saint-Esprit. Alléluia. Tes yeux c'est les faits. Ta bouche c'est les faits. Alléluia. Tes mains c'est les faits. Tes pieds c'est les faits de Saint-Esprit. C'est ça le Saint de Dieu. Alléluia. C'est ça le Saint. Ça
Les gens qui habitent le Saint-Esprit dedans. Alléluia. Les démons ne peuvent pas te toucher. La voix, les satans en Afrique, il faut m'aïter, non. Il faut m'attaper, non. Il faut scaffer des choses masse banana. Alléluia. Jésus. Alléluia. Alléluia. Jésus. Basta o nome de Jesus. Basta. Basta o nome de Jesus. Basta o nome de Jesus. Basta o nome de Jesus. Então famacina não tá tera casa de Jesus. Vitará de Jesus, não terá de Jesus. Então famacina não tá tera cauê. Então famacina não. Batu casini zanizi o tera não eu. Tias casini zanizi o tera não eu. Rabacheka rabababa. Tu es les saints de Dieu, l'élu de Dieu, l'élu qui monte au ciel, c'est saint, saint, masna, masna, masna. Jésus. Massinus é Jesus, massinus é outro ataterada. Massinus é Jesus, outro ataterada. Massinus é Jesus, outro ataterada. Rabashikara baba bushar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 a. Amasin Jesus, outro gafada. Rabashikata. Tu gafaba sira dizer tu balado. Que tu ne peux pas me toucher. Les sorciers, les démons, les agents du diable, ils ne peuvent pas me toucher. Les femmes de nuit, hommes de nuit, ne peuvent pas te toucher. Car tu es femme de Dieu. Tu es l'île de Dieu. Tu es saint pour lui. Tu es saint. Jésus. Massinus é Jesus. Massinus é Jesus. Massinus é Jesus. Massinus é tata balalo. Mama checaria macare mascara mama. Ora vou checar mama mascara. Amacidos é Jesus. Amacidos é Jesus. Maman. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Il est là. Il est là. Amacidos aí para bastro. Amacidos aí para bastro. Quand tu fuba de la tour de l'aéro. Quand tu fuba. Rabashika da. Yaraboshika da baba. Yarabaskara da. Yarabora da. Maintenant, Saint-Esprit, demande tout ce que tu veux. Demande tout ce que tu veux. Demande à lui tout ce que tu cherches. Ouvre-moi, papa. Ouvre-moi, Saint-Esprit. Arabasheka rabababa. Rabasheka rabababa. Shararara. Seigneur Jésus. J'ai besoin de ta sainteté, ta pureté. J'ai besoin de marcher dans ta vérité, Baba. Vérité pure. Jésus, ouvre-moi, papa. Ouvre-moi, Saint-Esprit. Ouvre-moi. Caramos. Bueno, pour marcher dans ta vérité,
pour marcher dans ta sainteté, ta piété, jusqu'à ce que je quitte cette terre, maman. Seigneur Jésus, aide-moi, maman. Oui, maman, je demande ta piété, ta sainteté. Touche tes enfants dans le monde entier, maman. Touche les Saint-Esprit. Touche les Saint-Esprit. Touche les Saint-Esprit. Touche les maintenant, Saint-Esprit. Touche les Saint-Esprit. Tout ce qui est soif, remplis le Saint-Esprit. Remplis le Saint-Esprit. Remplis le Saint-Esprit. Remplis tout ce qui est soif. Remplis, papa. Tout ce qui est malade, Saint-Esprit, guéris. Guéris tout ce qui est malade, Saint-Esprit. Tout ce qui a besoin de miracles. Fais les miracles dans leur vie, papa. Tout ce qui est dans les problèmes, résolus-les, papa. Alléluia. Sereta wanatuni ulana. Fauni ulana tesoso. Sereta wanatuni fasalamana. Tesoso sitrado. Sereta wanatuni tesoso adi. Yanona mani ulana. Sereta wanatuni tifisina. Yanona nume tesoso. Yarabasheka de bababo. Sereta miant valmbavaka. Umeno valmbavaka tesoso. Yarabasheka de batata. Hallelujah. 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 Harabos. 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 Mama. Hallelujah. Harabos. Harabos. Sereta bageta itarapana Jesus ofedui. Sereta bageta itar fama sira no. Jesus tariu pada basno. Tariu pada basno. Adabos. Hallelujah. Hallelujah. Adabos sedebabos. Sereta bulatima yirat. Sereta bulatama pairat Jesus. Baisukatan maspanan. Sereta bulatima yenu. Sukafun sufun ande sante no waeza ne mata tanfeono Jesus malalo arabati kata usur Jesus usur mangeta ita usta vemno usurun batisa nyafun farero masna anusuro raidada malalo msofanant faranzo mila wusti zaidado mila puissance Jesus mila yere Jesus afana Jesus mamak vaken diferenti Jesus satit vita na era voti fendi sai deti vita na izantubo família era vemnoze mila ustra vemnoze tato. Hallelujah. Ustize Jesus. Mila ustize vemno Jesus. Fanier na detuma vitan zani. Nier na detuma vitan zani Jesus. Mila noise. Mila ni ustrau izay oentina makivaky ny fiainana Jesus. Takanan-mezana ho an'ireo mpianatra ireo. Ny herin'ny fanahy masina no hanomezana ho anay ihany koa. Atulura Jesus of Tozo Federal. Atulura Jesus of Federal of Tozo. O meu asa no fundo. O meu asa no mombanao rehetra. Aza misy tazomina tsony. Mila mandohalika ianao. Mandolia anao any an-trano misy anao. Atolorany Jesosy ny fiainanao.
Jesus. Jesus. Don't turn on Jesus. Feel great. I know what Jesus. I know what Jesus. Jesus. Rise on Jesus. Rise this other coat Jesus. Rise on Jesus. Rise on Jesus. Malalo. Anabela na madana. Anagawa Jesus. Anagawa Jesus. Malalo. Lord Jesus, Sakawa Jesus, Sakawa Jesus, and I will feel great. Samana Natsura Machena, yet be Velumak, dear Lord Jesus, yet be sick, dear Lord. Can him need some more Jesus? And I'm reason another Jesus, I don't feel it. I don't have to be sick, Jesus. My terrible is a feather, so you're not like Jesus. If I not like them, no. You have to be sick, then no. Jesus. And I can't know what Jesus is. I said to turn away. I said, Jesus. No, what is this? To turn over it. To turn over it. To turn over this. To turn over this. Rise Jesus. Rise Jesus. Rise Jesus. Rise Jesus. Suratare bukan fera darak dada. Suratare bukan fera darak dada. Jesus, adora bukan fera darak dada. Jesus, gata Jesus. Maenuna Vavaka toda yetu. Maenuna unfifuna na wetu na yetu. Jesus. Rise on Jesus. Rise on Jesus. Zakawa Jesus. Kutizatun fena tonat. Na demafes alala na la luva na itana na yavi. Na demafes alala na luva na Jesus ditimiala mnoje. Tanu izai Jesus. Tanu izai tisara kamno. Rise on fena greater Jesus. Rise on fena greater Jesus. Para Landone. Scotore para Land. Tan maaf saya cisara kau dah. Tan maaf saya cisara. Apa Yahweh. Yahweh. I saw Jesus.
Saya jarro masika na makari masika na makari gota makari kari muskar gota makari geskira baba. Hallelujah. Lord Jesus, I saw Jesus. Another mistake. Another mistake. Another mistake. You will not let it take Jesus. Jesus, Misy ny tompo teo fanahy masina teo alohan'ny hidirana any amin'ny tany Kanana, alohan'ny hidirana any amin'ny tany Jerusalema vaovao. Alohany hidirantsika amin'ny toerana masina indrindra dia tsy maintsy mandroaka ny devoly rehetra, tsy maintsy miaro tena antsika, izay ilay fahamasinan'ny fanahy, tsy hikasika antsika ny devoly, tsy hanampahefana amintsika ny devoly. Satria raha hiditra amin'ny tany Kanana ny zanak'Israely dia nandrava ny firenena rehetra izay endriky ny fahavalo, endriky ny Satana, ireny firenena izay tsy manompo an'Andriamanitra. Narodana reny rehetrarehetra reny ho afaka niditra amin'ny tany Kanana izy io. Indray tsika maimaika
te hita fahitana ilaitsika maimaika te azo révélation nofy fa ireny zavatra hitatsika fanahy ratsy manafika reny dia reny le fahavalo mila resentsika aloha mila resena reny vao tonga amin'le fahatanterana ianao. Ahoana zany ianao tonga dia hoe tonga any amin'ny tany kanana nefa tsy nandesy le fahavalo ianao? Tsy maintsy roanao reny mba tsy hakasika anao le fanahy manambady, mba tsy hakasika anao le mpamosavy, mba tsy ahazo anao miamfanahinao. Indraindray ny fanahinao ampiasain'izy ireo, indraindray ny fanahinao entin'izy ireo, dia izay tsy maintsy resenao aloha satria Andriamanitra tsy afaka miaraka amin'ny loto na amin'ny fanahy misy paintipaintina. Tsy maintsy resenao aloha ireo, tsy maintsy resenao. Rehefa tonga amin'ny fahatanterahana ny fahamasinana, dimension ny fahamasinana ianao, sa mahakasika anao ireo satria afo manodidina anao. Dia izay le virjina endry miandry tsisy paintipaintina ho any an-danitra. Tsy hoe ianao mivavaka nefa mbola tafiny fanahy manambady, ianao mandeha mivavaka manompo manao san'Andriamanitra mbola misy devoly manao firaisana. Tsy ho voafitaka ianao, tsy ho voafitaka atsika fa mbola tsy ho tafakatra atsika raha izany. Na ny fanahinao mbola entin'ny mpamosavy, na ny fanahinao mbola entin'izy ireo ampiasain'izy ireo, dia mbola maloto ny fanahinao, mbola tsy tonga amin'ilay fahatanterahana fahamasinana. Mila fahamasinana tanteraka, masina fanahy, masina saina, masina vatana. Tsy anana ny devoly, tsisy zavatra ny devoly tsony momba anao. Izay le virjina endry ho any an-danitra. Fa raha mbola mifangaroharo dia miadiva amin'ny fanahinao, miadiva amin'ny fanahinao. Amen. Tsy hoe raha miantso ny fanahy masina ianao dia ho any an-danitra, na mivavaka isaky lahady ho any an-danitra. Exemple raisiko foana zany mba tonga sainantsika. Fa le fandresenao, le fahamatoranao, le tsy hanana ny devoly fahefana intsony ianao. Satria Jesosy niteny hoe nomeko anareo izy ny fahefana, dikan'izay ambony ny fahefana ny devoly io ianao. Manana fahefana hanitsaka ny maingoka sy ny menarana ianao. Fahefana ny menanao hanitsaka fa tsy izy no hanitsaka anao. Nahoana ary ny mbola devoly fanahy manambady mbola mamatotra anao, mbola maminafika anao. Nahoana ianao mbola manofy misakafo men'izy ireo sakafo dia mihinana, dikan'izay ny fanahinao mbola resin'izy ireo, dikan'izay ianao mbola nanan'izy ireo fahefana, fa tsy ianao no manam-pahefana amin'izy ireo. Mino fa be dia be ny fampianarana zaraiko zay. Halleluja. Dia eto ny fanahy masina matsapa ny teny izy. Ny virjina endry ho any an-danitra ry havana, tsy mora ny fiomanana ho any. Mila discipline. Amen. Halleluja. Mama taisanando, Jehovah Jireh. Mana si jamara marari,
Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy miaraka mikrofona Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy Jehovah Shalom. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Mama sai sanato, Jehovah Jireh. Mana si janela marari, la sento marari, Jehovah Rapha. Izy tsy mandao an'itsy miaraka mikrofona Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy Jehovah Shalom. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Zay rehetra ilaiko ao aminao, ao aminao, ao aminao. Alleluia. Marana ny fotoana antsika, saotra ny tompona anatrika antsika, sitraka ny tompontsika, miaina amin'ny fibebahana, miaina amin'ny fanatrehany foana zay mahafaly an'i Jesosy. Faly be izy amin'izay fanetrentsika tena zay dia toy izy ohatra amin'ny farany toy izy foana. Alleluia. Vavaka atsika, Andriamanitra tsara indrindra any an-danitra. Saotra Jesosy amin'ny fanatrehanao, saotra amin'ny fanahy masina eto ianao, saotra ny amin'ny teninao, saotra amin'ny fananaranao, saotra amin'ny fanitsianao Dada, fa na zao ary dia mandray Jesosy amin'ny saotra. Sitraka anao Jesosy, saotra Jesosy, apetrako ampelantananao ny tsirairay avy izay tonga ny anatrika Jesosy. Anafiherana izy ireo ianao Jesosy, aheratra ny Jesosy eo mandra-piavinao Jesosy. Saotra ny amin'ny teninao, saotra ny amin'ny vavaka samihafa izay nentinao teo Jesosy malalo. Mankasitraka anao zay Jesosy, apetrako ampelantananao Jesosy ny fotoana, raha riva ny fotoana anay Jesosy, apetrako ampelantananao Jesosy. Arovo zay amin'ny fakampanahy, arovo zay miasan'ny devoly, arovo zay Jesosy avy miala ny trano andeha hiasa amin'izay rehetra ataonay. Akofo amin'ny ranao mandrakarivo zay Jesosy, akofo amin'ny ranao zay Jesosy malalo, na matory na mandeha na mitoetra na iza misy anay. Saotra Jesosy, saotra Jesosy, mankasitraka anao zay Jesosy. Voninahitro anao reriany, anao zay hatramin'ny indrindra ho mandrakizay. Alleluia. Tsika rehetra aminay. Amen, amen, amen.
tahiny Jesosy daholo tsika mirary soantsika hatrany dia mahery iza daholo ny amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Amen.